Voice, lift a song, let us worship. And worship Yahweh. Oh, so we bow down and we lift our voice and we worship you, Yahweh. Hey, lift your voice, call him Yahweh. Yahweh. You were Yahweh. Hey, you are Yahweh. You're the King of Kings, the Lord of Lords, yeah. Oh, Lord. One more time. Lift up a sound of worship. Let's call him Yahweh. Yahweh. You're the most high God. You're the King of Kings, the Lord of Lords, the Master of the universe. So we call you Yahweh. That's who you are. That's who you are, God. That's who you are. Hallelujah. Somebody give the Lord a shout. There's no one like Jesus. There's no one, there's no one like him. There's no one, there's no one like Jesus. There's no one, there's no one like him. There is no one. Nobody like our God. In heaven and on earth. Nobody like our God. There is no one. Nobody like our God. Nobody can do the things you do. No, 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 no. Hey, there's no one, there's no one like Jesus. There's no one, Give the Lord a dance. Give the Lord a dance. Praise Jehovah. He's turned my life around. Praise Jehovah. He's turned my life around. He has changed my story. He's turned my life around. I'm no longer defeated. He's turned my life around. He has given me a new name. Victory is my new name. He has given me a new name. Conqueror is my new name. My God has given me a new name. Dominion is my new name. Hey, hey, Jehovah turned my life around. He's turned my life around, oh yeah. Jehovah turned my life around, oh. Turn my life, turn my life, turn my life. Turn my life, turn my life, turn my life around. Turn around, turn around, turn around, turn around. Praise Jehovah, He's turned my life around. It's the dawning of the new day, the dawning of the new day. The dawning of the new day, the dawning of the new day. It's the dawning of the new day, the dawning of the new day. He has taken my story, the dawning of the new day. It's the dawning of the new day, the dawning of the new day. Celebrate your victory, the dawning of the new day. Celebrate your freedom, the dawning of the new day. Celebrate your advancement, the dawning of the new day. Celebrate your prosperity, the dawning of the new day. Oh, the dawning of the new day, the dawning of the new day. Hey, the dawning of the new day, the dawning of the new day. Dawning of the new day. Somebody excited Misy olona to be in mientanentana ve this first hour of eto visitation? amin'ity ora Give him a voalohany a loud famangiana ity a shout. mikamafy. Shiloh 2021. Shilo 2021. Put your hands together for Dia Jesus. afa-tanana mafy ara ho an'i Please Jesosy a. be comfortably seated. Mahazo toerana, mahazo aina Hallelujah. tsara. Alleloia. This is the first hour of visitation Ity ny ora in this Shiloh voalohany a famangiana 2021. amin'ity Shilo 2021 And ty. God is coming and reaching everyone this morning. Ary Andriamanitra ho avy ary hikasika ny tsirairay avy a amin'ny As alalan'ny the Lord teniny. liveth, Raha velona you koa Jehovah, will experience his atsapa touch ianao of visitation this lay morning. kasika famangiana If you avy believe, aminy shout anio the maraina. loudest amen. Raha mino izany ianao, manaova amena mafy. God's access to man Ny is fidiran'Andriamanitra amin'ny principally olona by his word. dia amin'ny alalan'ny teniny In indrindra 1 indrindra. Samuel chapter 3 Samuela and voalohany verse toko fahatelo 21. andinin'ny faha-iraika amby And the roapolo. Lord appeared again. Ary dia niseho indray In Shiloh. Jehovah tao Shilo. For the Lord revealed himself to Fa Samuel naneho ny in tenany Shiloh izy tamin'ny Samoela tao by the Shilo word of the tamin'ny Lord. alalan'ny teniny Jehovah. By the word of the Tamin'ny Lord. alalan'ny teniny God's Jehovah. word Ka ny is his tenin'Andriamanitra channel, is his no vehicle fantsona of visitation to his famangiana people. ny olona. By the word of God that is coming this Teny morning, Jehovah izay ho tonga ny you maraina, shall be visited in the name of ho vangiana Jesus. tokoa anie ianao amin'ny anaran'i Jesosy. And the Lord revealed himself. Ary dia naneho ny The tenany Lord Jehovah. showed himself. He showed up. Naneho izy God ny will tenany show up in Iseho koa that area Andriamanitra of your life this amin'ilay morning in the name lafi-fiainanao of anio Jesus. maraina amin'ny anaran'i Jesosy. Whenever God shows up, Isaky the miseho devil Andriamanitra falls up. dia mandositra ny God's word devoly. is coming this morning. Ka ho avy ny And every tenin'Andriamanitra area ny of maraina. reproach in your life Ninina shall be lafi-fiainanao swallowed afa-baraka up in rehetra the name of ho Jesus. ateliny zany anio amin'ny anaran'i Jesosy. I like your heart to be set this Tiako morning ary ny fonao hiomana to tsara receive the word. handray ny teniny. Because Satria just one word teny tokana monjy will transform your entire destiny. dia hanova And tanteraka that ny anjara word is voatendrinao. coming just for you Ary this izany teny morning. izany ho avy If you aminao believe tokoa it, ny shout a maraina. louder Raha mino amen. izany ianao manaova amen I'd mafy like you indrindra. to rise up on your feet Tsangana raha and mitongitra ao a speak unto the Lord. dia Lord, nitenena speak amin'Andriamanitra. Tompo, just one word tenena to me. teny tokana fotsiny Let ho ahy my anio. own word come this morning. Aoka ilay teny ho ahy Lift ho up avy your voice anio. and pray. Asandrato Let raha my feonao dia own word mivavaha come this morning Aoka ilay to me. teny ho ahy ho avy anio My heart maraina. is open. Misokatra My ny heart is foko. open. Efa Let my misokatra word ny foko. come. Let my word come. Aoka ho avy ilay teny Let ho my ahy. word come. Aoka ho avy ilay Lord, visit teniko. me by your word. Vangio amin'ny alalan'ny For teninao. the transformation of my destiny. Ho an'ny fanovana ny anjara Thank you, voatendriko. Father. Saotra Ray a. Blessed be your name, Lord. Isaorana anie ny In anaranao Tompo. Jesus' mighty name Amin'ny we are anarana praying. maherin'i Jesosy Somebody said for vavahantsika. the world, shout a louder Raha amen. misy olona vonona amin'ny teny manaova amen With mafy a. great expectation this morning, Amin'ny feno bringing the fiandrandrana first word, mitondra ny teny let's voalohany a. welcome God's servant, Raisitsika Bishop Thomas mpanompon'Andriamanitra Aremo, Bishop as he Thomas brings the Aremo word a. of life. Hitondra ny teny fiainana ho antsika. Te hahafantarana an'Andriamanitra. Hallelujah. Alléluia. Someone that is set for the war of Raha misy God olona this eto morning, vonona ny shout amin'ny tenin'Andriamanitra, hallelujah. mika haleloia mafy. Shall we lift up our hands to heaven? Asandrato ary tananao roa. Let's appreciate the giver of the war. Ankasitrao ilay mpanome ny teny. The Lord gave the word, great was the company of those that Nandefa ny publish teny it. izy We ary are lehibe izy ny publishers. tafika izay rehetra mpampiely But izany. let's go Tsika to ilay the mpampiely ny source. teny. Andeha isika ho amin'ny loharano a. Lord, we appreciate you. You are the giver of the word. Tompo mankasitraka anao izay fa And ianao we ilay are mpanome set to teny. receive from you again. Vonona indray izay handray avy aminao a. Thank you, precious Lord. Misaotra Tompo sarobidy. In Jesus' mighty name, Amin'ny we anarana are mahery praying. Jesosy izay mivavahantsika. By the word you are receiving this morning, Amin'ny alalan'ny teny izay ho the renesinao ara ny maraina, wisdom ilay of God will fahendren'Andriamanitra come upon you afresh. ho tonga aminao vaovao indray. In fact, the word is equated to wisdom. He said, Ny "Thus saith the wisdom tenin'Andriamanitra of mantsy God." a dia ampitahaina amin'ny fahendrena. Izao izy ny So as you hear fahendren'Andriamanitra. this word, Ka raha mandre ity I teny see ity your ianao, wisdom bank top hitako up a fa ilay again. bankin'ny fahendrenao anay hitombo Just indray. like you go to gas station, Tahaka carry an'ireny your mankany vehicle amin'ireny there, station you ask ireny, for a top hoentinao up. ny fiaranao a, because you want it to be at the level that can be enough for your karakaraina. journey. Amin'izay That's how avita ilay wisdom dia is. lavitra ho alehanao dia With ohatr'izay the koa top natao up this fahendrena. morning, Ka ny I maraina ho see you karakaraina changing ianao. level in wisdom. Hiovana eny ambaratonga In the fahendrenao. name of Jesus Christ. Amin'ny anaran'i Jesosy Lord, send Kristy. your word this morning with power Tompo alefaso ary ny teninao And amin'ny bless keriny your maraina people. ary tahio ny and vahoakanao. glorify your name. Ary me voninahitra ny In anaranao Jesus' a. holy name. Amin'ny anara masin'i Jesosy. Let that amen Aoka izay be amenanao izay a loudest. no amena mafy indrindra. Put your hand together for Dia the Lord afa-tanana mafy ara ho an'ny Tompo and please be seated. a. Ary mahazo toerana azafady. I count it a great privilege Raisiko tombontsoa to lehibe be ara asked to bring this first word hitondra ny teny tapany in this voalohany great feast. amin'ity fety lehibe ity. Shiloh Shiloh 2021. And I know, 2021. standing on the existing Fantatro grace, fa mijoro eto there amin'ilay is nothing fahasoavana. to fear. Tsisy atahorana rehefa Out eto of ny the much fahasoavana. we have received from God's servant Efa nahazo betsaka and tamin'ny from mpanompony a, God, ary avy a amin'Andriamanitra little will be shared. fa kely fotsiny At a this amin'izany mba few ho zaraiko a minutes. amin'ny minitra And vitsy I a nomena believe ahy. everyone shall be blessed. Ary mino aho fa ny tsirairay avy amintsika ne In ho Jesus' tahina holy name. amin'ny anara masin'i Jesosy. I'll be teaching on engaging the power of wisdom. Ampianatra ara le hoe a mampiasa ny herin'ny fahendrena. Engaging the power Mampiasa of wisdom. la herin'ny Why are we talking of fahendrena. wisdom? Rehefa And miresaka because fahendrena wisdom tsika, is better than the weapons of war. fa maninona tsika miresaka fahendrena satria tsara noho ny Ecclesiastes fitaovam-piadiana izany. Mpitoriteny a 13 to 9 14. 13 ka hatramin'ny 14. No matter what equipment you have for warfare, Tsy maninona aloha izay fitaovam-piadiana anananao you raha need hiady wisdom to put them fa mila in fahendrena order. ianao a ampiasana azy. Wisdom is better Tsara Than the lavitra ny weapon. fahendrena of war. noho ny I would like fitaovam-piadiana. us to read that Tiako ary tsika maka story in Ecclesiastes io chapter 9, tantara eo amin'ny toriteny verse 13 to 18. toko It brings fahasivy out a lot of 13 ka picture. hatramin'ny 18 on misy the place of kisarisary wisdom. maro moa eo a ny toeran'ny fahendrena. He said, Izay This wisdom have I seen zao koa izay ny fahendrena efa hitako tety also ambanin'ny under the masoandro sun. And it seemed great unto me. ka tena hitako a ho lehibe izany. Verse 14. 14 There was a little city nisy tanàna kely and few men within it. Sady And there vitsy olona came a tao. great king dia avy izy ny mpanjaka Against lehibe it. anankiray a and hamely besieged azy it and built great nanao fahirano bulwarks azy against it. Ary manda lehibe a Now there was found amelezany azy. in it Ary nisy a lehilahy poor ozy wise man. malahelo saingy hendry Well, never, hita let's tao. not talk about the poverty now. We are going fire the wisdom. Mila fahendrena tsika. Because that wise man is Satria always io a condemned. lehilahy hendry io izy izy a dia For being nikianina poor. foana But that's noho ny another fahantrany. thing. Zavatra hafa koa izay But nefa. there was found in it a wise man. Fa hita hoy izy tao amin'io And tanàna io he, nisy lehilahy you hendry. see it, by his wisdom, Noho ny fahendrena izy delivered the city. dia nahavonjy ny tanàna. Yet no man remembered Nefa that tsy nisy same olona poor hoy izy man. a mba nahatsiahany olona malahelo io. Then said I, Dia hoy wisdom izaho, is aleo better fahendrena than toy izay strength. hery. May I inform everyone under the sound of my Ho an'izay voice. rehetra mandre feoko ary a With wisdom, you live a Fahendrena triumphant Christian life. no ahafahanao a manana fiainana With kristiana God's wisdom, you become mandresy. victorious. Raha vao manana fahendrena ianao a dia lasa With mpandresy. wisdom, you will never be Miaraka amin'ny defeated fahendrena again. tsy ho resy izany intsony ianao. So you need wisdom for Ka victory. mila You fahendrena need ianao wisdom for handresenao triumph. sy But you hampiezinezina. need Mila uncommon wisdom to be fahendrena more tsy than mahazatra koa conqueror. ianao mba hahatonga And in manoatra this ny mpandresy. Shiloh Ary amin'ity Shilo ity a 2021, 2021 God ity, will give you Andriamanitra uncommon anie hanome wisdom. anao fahendrena tsy mahazatra. Let's assume that all of us Ndao come with some raisintsika level hoe of wisdom. tsika rehetra ireo samy Which manana is still ambaratonga common. fahendrenany izay iraisan'ny And rehetra. God who knows us and Ary know what Andriamanitra izay next. mahalala antsika sy ny manaraka. Before the end of Shiloh 2021, He Aloha will faranan'ity bless Shilo iraika amby us roapolo with sy arivo ity strange dia order hitahy of antsika izy wisdom. amin'ny rafitra hafakely na fahendrena. In the name of Jesus Christ. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. There's this scripture that will make you to crave for wisdom all the Enga anie days of le your soratra life. masina vakinao teo Proverbs ina hanome chapter fahendrena 2, anao verses hetaheta. 1 to 7. Ohabolana 2 a 1 ka hatramin'ny 7. Proverbs 2, 1 to 7. My son, if thou wilt receive Anaka, my words, raha raisinao ny and teniko my a commandment with thee, so that thou incline thy Raketinao ear a unto wisdom, unto amponao ny what? didiko ka tongolanao sy ny And sofinao amin'ny apply fahendrena thy amin'inona hoe heart to understanding. ka ampiasanao koa izy ny fonao amin'ny fahatakarana. If thou crest after knowledge, Raha and mangetaheta fahalalana lifteth up ianao thy voice sy for manandratra feo understanding, ho amin'ny fahatakarana, if thou seekest her as silver, raha mitady azy tahaka ny and volafotsy ianao searcheth for her sy mikatsaka as azy for it toy ny treasure, fikatsaka harena fenina, then shalt dia thou understand ho the fear of fantatrao the marina Lord, natao hoe fatahorana an'i Jehovah and find the knowledge of God. ary ho hitanao any fahalalana For the an'Andriamanitra. Lord giveth Fa wisdom. Jehovah manome fahendrena, Out of his mouth avy amin'ny cometh vavany a knowledge and no hiavian'ny fahalalana understanding. sy fahatakarana. He layeth up sound Izy wisdom no mitahiry for the fahendrena righteous. ho an'ny He is a olo-marina. buckler Izy unto ilay them ampinga that ho an'izay walk mandeha tsy uprightly. misy tsiny. Can you see all the package there? Hitanao daholo The le fear of the fonosana Lord is rehetra, there. tahotra an'i Jehovah ao anatiny, Knowledge is there. fahalalana koa ao anatin'ny fahendrena, Understanding. They are just in the same fahatakarana ao family. anatiny, fianakaviana The iray fear of the daholo ireo. Lord is the beginning of wisdom. Manomboka amin'ny fahendrena zany a tahotra an'i Jehovah. And it is what you know that you can apply. Ary izay fantatrao ihany anefa ny azonao ampiharina. Ohabolana nefitra izy. So, Noho it's izany, all in a package. ao anaty fonosana daholo Most ireo of the rehetra time io. when we ask for butter and bread, Matetika isika those mitady foana requests mofo are sy not bery. all that. Most of the time, they are not in wisdom. Nefa matetika hoy izy ireny Do you rehetra ireny a, know tsy amin'ny what fahendrena. we should ask Fantatrao daily? ny mila tokony Because we angatahantsika need it isan'andro daily. satria ilaintsika Wisdom is isan'andro ny relevant fahendrena. everywhere. Ilainao na aiza Wisdom na is aiza ny relevant in fahendrena. everything. Ilainao amin'ny zavatra rehetra ny What we fahendrena. need to ask daily Inona no mila angatahantsika is isan'andro? knowledge. Ny That's fahalalana. revelation. Fahalalana azy. Na hoe fanambarana. Then understanding. Dia fahatakarana. And what again? Dia inona koa? Wisdom. Fahendrena. Thank God. The Isaorana three ny of Tompo them fa ireo telo ireo a works hand in hand. dia miara-miasa fandray tanana. And all of them are embedded Ary in izy the rehetra ireo same dia Holy voafono a Spirit. ao anatin'ny It's a fanahy masina mitovy. sevenfold spirit. Fanahy Seven masina in one manana spirit. endrika fito. You remember? Fito izay iray. Isaiah Tsaroanao amin'ny Isaia 11, verse 2. 11 They are 2. all there. Packaged in the same Ireo Holy rehetra ireo Spirit. izy izy dia voafono ao anaty fanahy iray ihany. And the Spirit of the Lord. Ary fanahin'i man, Jehovah hoy izy they hitoetra are ao being aminy. listed, Dia shall manao rest lisitra upon him. amin'izay izy. The spirit of what? Ny fanahin'inona hoy izy? Wisdom. Fahendrena. And what? Sy inona koa? Understanding. Fahatakarana. And what? Inona koa? Counsel. Tolo-tsaina. And what again? Inona koa? Hery. And what again? Dia inona koa? Fahalalana. And look at the conclusion. Dia jereo ilay And famaranana of the azy, fear. fahatahorana an'i Jehovah. You will see that they all move. Dia ho hitanao fa ireo rehetra ireo In miara-miasa a daholo team. tahaka ny ekipa. There is always a teamwork Ekipa iray between miara-miasa ireo, all these virtues miaraka amin'ireo before hery you can be itohizana. made more than a conqueror. Zay ianao vao lasa manoatra no Let me mpandresy. give this incident. Omeko anao ary ity In the day of zavatra revival, there was a man iray niseho called ity. Evan Roberts. Tamin'ny andron'ny fifasam-panahy dia misy an'izay He was Evan a Roberts izay firebrand indeed. tena lehilahy mirehitra izy. Fire everywhere. Afo daholo na aiza Miracle na aiza, everywhere. misy fahagagana na aiza na aiza. The power dimension was Ny herin'ny too much. refin'ny heriny izany tena hafa kely mihitsy. But Evan Roberts did not move Saingy for wisdom. Evan Roberts hoy izy tsy He nandalo fahendrena. fasted and Fahadianina prayed izy dia until he nivavaka izy become a vegetable. mandra-pahatonga azy ho lasa ohatran'ny legioma And fotsiny. so, minus wisdom, Rehefa his tsisy ny power fahendrena, dimension ny herin'ny become irrelevant. ananana izy dia lasa tsisy ilana azy. Fasting, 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 fasting. Fahadianina foana nataony. In fasting, there's a Inona ao limit. anaty fivadikana ary anie misy fetra koa e. Otherwise, you may not Raha tsy izay, live to enjoy the dividends of tsy the afaka fasting. hifaly intsony ianao amin'ilay tombontsoan'ny fivadikana. So Evan Robert kept on Ka Evan Roberts zany building up fire, fire until the fire nanangana afo burned foana him. mandra-pahatonga ilay afo nandoro ny tenany And any. look at it. Dia jereo One anie of the people that has benefited from his anisan'ny crusade, olona nahazo they tombontsoa now tamin'ny have- kroazadiny. when they saw he was a vegetable, he Rehefa couldn't do nahita anazy anything ohatran'ny again, legioma, ohatran'ny medical anana, help couldn't tsy survive nahavita him. inenina intsony ny They took fikarakarana him to their medikaly house natao dia nentina tany an-trano and izy were taking care of him Dia until the nikarakaraina day izy of tao his death. mandra-pahatonga ny andro You won't nahafatesany. be that kind of a Enga anie man ianao of ka God. tsy ohatran'io karazana lehilahin'Andriamanitra io. It wasn't demons. It was foolishness. Tsy hoe akory mampihena ilay izy fa fahadalana mihitsy. The time you are to rest, if you don't rest, you will Amin'ny soon fotoana become a tokony medical hitsaharana case. ianao tsy mitsahatra dia With lasa God on the karakaraina throne, medikaly. And the Holy Ghost all around you. Andriamanitra eo amin'ny seza fiandrianana dia Wisdom. Fanahy Masina manodidina anao. Wisdom. So Ka let me ilaina ny say this, that fahendrena. wisdom is relevant Avelao raha everywhere. ilazanao fa ilaina na aiza na aiza ny Wisdom is fahendrena. relevant in everything. Amin'ny zavatra rehetra ilaina ny Wisdom is fahendrena. relevant every day. Isan'andro In fact, ilaina ny every second. fahendrena. Raha ny tena marina isan-tsegondra Wisdom, raha hiditra ny fahendrena, And that's why fahendrena, Solomon said, fahendrena. "Wait, Ary izay I no don't nahatonga need ny anything. Give me Solomona hoe wisdom." tsy mila ininina ankoatra ny ininina fa omeo God said, fahendrena "Ah, fotsiny aho. that's the principal Hoy izy thing." Andriamanitra hoe izay ny zava-dehibe indrindra. Wisdom alone doesn't go like that. Ka ny It goes with fahendrena so many fotsiny other- It tsy will mandeha say, irery koa fa misy riches zavatra will follow manaraka azy. Hoy izy hoe fahendrena koa manaraka ny Give me wisdom. harena manaraka ny fahendrena. In case you don't have anything Ka raha to ohatra ask, ianao tsy manana ininona angatahana, and you don't even know what to ask, tsy just fantatrao ask for akory hoe wisdom. inona no tokony atao dia fahendrena If there azafady remain angatahana. wisdom for anyone, let him ask. Raha ohatra tsisy manam-pahendrena, aoka izy And hangataka. what will be done to him, Dia izay rehetra ho atao aminy, God will give him liberally. James omen'Andriamanitra 1, hoy izy malalaka. Jakoba 1 verse 6, 5. 5 6. So we need wisdom. Mila fahendrena zany tsika. If you Ilaintsika remain, zany there e. will always be remain. We Raha have ohatra not got all in all. The wisdom of yesterday may tsy not go ny with the fahendrenao challenges omaly of zany today. tsy afaka hiatrika akory So ilay who told olanao you? anio indray. No matter how wise you are Na dia today, you fahendrena must tahaka n'iny build ianao on anio, it tsy maintsy again manangana before ny indray tomorrow. ianao ho an'ny rahampitso indray. Otherwise, a Raha tsy izay, success today ny may become a fahombiazanao failure anio tomorrow lasa rarahana rahampitso because of lack of wisdom. noho ny tsy fahampian'ny fahendrena. Because of lack of wisdom. Noho ny tsy fahampian'ny fahendrena. Engaging the power of Mampiasa ilay herin'ny wisdom. fahendrena. Now, what then is wisdom? Inona ary moa natao hoe fahendrena? Wisdom is the know-how Natao hoe fahendrena dia about mahalala ny any tokony matter atao of interest. amin'ny raharaha anankiray Ecclesiastes chapter 10, mahaliana anao. verse Toriteny 15. 10 5. Wisdom is the know-how Mahalala ny tokony atao any matter of interest. The labor of the foolish wearieth every one of them. 15 ny fisasarana adala izy Because mahareraka he know azy. not how to go Fa ny to lalana the mankany city. an-tanàna aza He's laboring. tsy fantany akory. He's a Miezaka workaholic, mafy izy but no result to show. saingy tsisy vokatra aseho. He has all the weapons of war, but he does not know how to Ananany coordinate. daholo izy izy ny tombontsoa The use rehetra of saingy tsy hainy izy izy mandrindra ny fampiasana azy. So wisdom, Noho izany ny therefore, fahendrena noho izany is define know-how. dia faritantsika with hoe mahalala ny proofs. tokony atao miaraka amina Because if porofo. you say you have the know-how, well, Satria mantsy let's ianao raha see manana what fahalalana wisdom hanaovana is azy. justified of our children. Where there is wisdom, there are Misy, proofs rehefa misy ny fahendrena dia misy to foana ny vindicate porofo it. anehoana azy. And through wisdom, Dia believers amin'ny alalan'ny reign fahendrena as kings. manjaka hoy izy ny mpanjaka. That is, through Izany wisdom hoe we amin'ny alalan'ny emerge fahendrena dia misongadina isika more than conqueror. manoatra no mpandresy. Proverbs 8, 15 Ohabolana 8, to 15 18. ka hatramin'ny 18. By me, kings Izaho reign no anjakan'ny mpanjaka and princes ary ny decree andriana manapaka justice. That's wisdom speaking. araka ny rariny. Fahendrena By io miteny io. me, princes Izaho sisa no rule nanapahan'ny and andriana nobles. sy ireo Even all the olo-manan-danja. judges Inona ny of the mpitsara ary earth. eto That's ambony wisdom tany? speaking. Fahendrena koa no miteny eto. Wisdom. And fast, the next fast there. Ny ve- ny di- ny I soratra masina love manaraka them io. that love me. Tiako izay tia ahy izy, That is those who embrace me. They are passion ary for izay me. fatra-pitady ahy Those that izy, seek me mamihina ahy dia early hahita ahy. shall find me. And verse 18. 18. Izay mitady maraina koa mahita ahy izy. Riches and honor Ato amiko are ny with harena me, sy ny Yea, voninahitra. durable Eny ny riches harena mahateza and righteousness. sy The fahamarinana. one that will not depart Ilay karazana izay before tsy you ala depart. alohan'ny Says ialana eto with tany me. miaraka You will not aminy. become an ex-big man. Enga anie ianao tsy hoe ex Wisdom. le olona lehibe noho ny amin'ny Don't you fahendrenao. see many that have been so rich, their names Be dia be spread ny olona hitanao hoe tena hoe and they manan-karena crash sy down in fantatra bankruptcy. daholo nefa niafara Why? tamin'ny faty atoka. Foolishness take over. Nahoana? Satria ny fahadalana Where izy wisdom has nanjaka. reigned before. Nefa taloha izy ny fahendrena I want to nanjaka. pray for Ka everyone te under the hivavaka sound ary of aho my ho an'izay voice. rehetra mandre feo. Ever increasing wisdom Hitombo foana anie ny fahendrenao. shall be your portion, Izany no anjaranao. even until you get to the gate of Eny heaven. mandra-pahatonga anao vavahadin'ny lanitra ary The last foolishness you ny demonstrate fahadalana shall be farany the last asehonao one iny, forever. iny ny farany ratsy indrindra. In the name of Jesus Amin'ny Christ. anaran'i Jesosy Kristy. You can check the account of Joseph. Afaka hitanao koa ny mitatitra momba an'i Josefa. Joseph, with Josefa, all that he faced from his own niatrika zavatra family, maro na from tamin'ny ankohonany, Potiphar's house, tao amin'ny trano in the Potifara, prison, tany he am-ponja, still emerged more than conqueror. dia nefa He became nanoatra the ny prime mpandresy minister. foana izy, lasa prime minister. In the land Any where amin'ny tany, he he entered as a slave. Nidirany hoe efa izy andevo. That's the transforming power. Izany ilay hery mpanovany atao hoe fahendrena. You may be down below today. Mety hoe ambany ianao but anio. go after wisdom. Fa mandana mikatsaka fahendrena hatrany. Very soon, Fa tsy ho ela. everyone N'iza that you are n'iza responsible to, they will izay soon rehetra begin to be iandraiketanao, responsible to you. dia lasa handray andraikitra anao Those koa that you are izy. serving today, they will soon Ireo be rehetra serving you. tompoinao, lasa ianao indray no tompoiny. In the name of Jesus Christ. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Now, the same Joseph, Le Josefa mitovy eo any anefa. Pharaoh began to say, well, in as Nanomboka much niteny as there's taminy no one Farao, like you, you are satria very moa tsisy discreet, you are tahaka anao, full of ianao wisdom, maran-tsaina, then feno come and take fahendrena, over. aleo ianao manapaka. A man of wisdom today is Lehilahy the man that fahendrena will take over ankehitriny, tomorrow. dia izy no hifehy rahampitso. Don't go after sentiment wherever you are. Go Aza after wisdom. mitady zavatra hafa hoy izy zany, Go after God. fa fahendrena. Run after the fear Andriamanitra. of God. Tadiavo miazaka za mihitsy manenjika tahotra an'Andriamanitra, dia tsy ho ela All your contemporary ireo will be olona mitovy subdued under the sole of your feet. fotoana aminao izy dia lasa any ambany In the name faladianao. of Jesus Christ. Ny anaran'i Jesosy Kristy. Those that are far ahead of you Ireo rehetra today lasa lavitra by alohanao ankehitriny noho ny amin'ny nepotism, statism, fitadiavana fitiavana etsy sy eroa, man, no man, fahafantaran'olona etsy sy eroa, tsy ho the ela level will change. hiova indray ny ambaratonga. In the name of Jesus Christ. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. So, but if Noho you izany, check it very well, raha dinihanao tsara nefa, the fear of the Lord was ny tahotra an'i demonstrated Jehovah dia naseho by Joseph. That's one of Josefa. the first vivid virtue that Izany we zany saw ny anisan'ny in hery Joseph. tsara indrindra hitantsika voalohany ao amin'i Do Josefa. this wickedness Ahoana nanaovako izany faharatsiana and lehibe izany sin ka hanotako against God. eo That's fear of the Lord. anatrehan'Andriamanitra. Genesis 39:9. There's none greater in this house than I. Tsisy Neither hast lehibe thou kept noho izaho ato back an-trano ato. anything from Kanefa me, tsisy but narovana ny because amiko thou art his afa-tsy ianao, How then can satria I ianao do vadiny. this great Ka ahoana nanaovako izany faharatsiana lehibe izany against ka hanotako eo an'Andriamanitra? Eschew fornication and adultery. Izay zany le Fear hoe of the fitsaboana Lord. amin'ny fitsangantsangana The fear of the fahavetavetana. Lord. Tahotra an'i Jehovah. And when you check what happened next, Ary that jerenao ny was zava-niseho where manaraka, the good story teo about nanomboka ny Joseph tantara tsara ny Josefa. It Nanomboka was that time that the wisdom tamin'io of fotoana God io, took over the life nandray an-tanana amin'izay fahendren'Andriamanitra Joseph. All ny these anjara people voatendrin'i all over Josefa. the place, telling Fa ireo lies, rehetra doing mpandainga, manner of dubious business. mpijangajanga, You are mpanodikodina yet ireo to start anatin'ny in the school of fandrarana, wisdom. mila manomboka ianao amin'ny sekolin'ny fahendrena. You'll be so foolish if you continue in sin. You'll Raha be so mitohy foolish manota ianao that dia ho even lasa the fool will adalana. call you fool. Ary na eny na ny adala ry antso anao hoe adala ianao. And if you check it very well Ary raha for dinihanao Daniel, tsara ao amin'ny Daniela, Daniel purposed in his heart not to defile Daniela himself with the ninia tao king's am-pony rich hoy izy food. tsy handoto ny tenany amin'ny That's where hanin'ny the mpanjaka. story, good Izay ny story tantara of Daniel began. Daniela ny antombohany. No, he purposed in his heart Ninia tao not, am-pony izy tsy handoto ny tenany. not to. Let me tell you, Tsy handoto ny tenany. if you don't purpose not to sin, Raha vao you'll be ohatra koa falling ianao tsy and rising out of minia sin. ao am-po koa izy izy hiala fahotana dia tsy ho tafavoaka You tao ianao. follow God by purpose of heart, Rehefa manaraka an'Andriamanitra eo tsy maintsy minia ao am-po ianao. determination coupled with a vow. Fahavononana miaraka That's how amina to make it. voady. Izay no nanaovana azy. And you remember what Dia happened? hitanao zava-niseho The secrets that nobody, no ilay magician, zava-miafina izay tsy hitan'isan'izy na ireo mpanao mazia na ireo mpijery It kintana was Daniel that it was revealed to. Daniel Because nanokafana one of the azy. things you see from Satria izany no wisdom is hitanao, a. Revelation, inspiration, it just be ny flowing. fahendrena hoy izy dia mandeha ny fanambarana mandeha ny aingam-panahy korina daholo fahitana So, what are we saying therefore? ka inona ary ny tsitsika ambara At the root of supernatural wisdom. ao amin'ny fakan'ny fahendrena mahagaga rehetra hoy izy dia Psalm ny tahotra an'i Jehovah 111 verse 10 Salamo 111 is 10 the fear of the Lord. tahotra At an'i the Jehovah root of supernatural no fakan'ny wisdom is fahendrena what? mahagaga The fear of the Lord. fatahoran'i Jehovah sy The fear of the fandoam-pahendrena Lord is the beginning of wisdom. It's not the conclusion. tsy io ny famaranana akory a The tsy ny good tahotra an'i Jehovah understanding ny famaranana have all they that do his fahatakarana command. You see, tsara hoy understanding izy again? no ananan'izay rehetra mankatò azy Fear of the Lord. hitanao koa fahatakarana Understanding. fahatahoran'i Jehovah All they fahatakarana that do his commandment. ho an'izay rehetra manao na hoe mankatò ny didiny His praise endureth maharitra forever. mandrakizay hoy izy ny fiderana azy Now, noho izany what is the fear? of inona the indray Lord? ary natao hoe tahotra an'i Jehovah Simply stated, tsotra be filaza azy a the fear of the Lord is the holy Ny tahotra an'i Jehovah reverence for God dia ilay which fenitra makes masina men to izay depart hahatonga from an'Andriamanitra sin. Holy reverence. hahatonga ny olona hiala amin'ny And in fahotana case you don't understand the reference, holy fenitra respect. masina natao hoe fanajana masina You have so much reference for God be dia be that you mihitsy zany will not like to fanajanao offend azy him. dia tsy tianao na nafintohana azy ohatr'izay zany natao hoe tahotra an'Andriamanitra You love him so much. Tianao that loatra you want to Andriamanitra. hurt him. ka tsy te handratra azy ianao That's the fear of the Lord. izay natao hoe tahotra an'Andriamanitra That's the fear of the Lord. And then the scripture still define, give us dia a soratra coverage masina of mameha what it covers. fonosana hoe inona daholo Proverbs mandrakotra azy 8:13. ohabolana ho hita 18 Proverbs 8:13. 13 azafady The fear of the Lord is to hate evil. ny atao hoe tahotra an'i Jehovah sy fankahalana ny ratsy That is not just I'm running away from evil. You hate it. tsy hoe akory mandohitra You don't fotsiny fa want to see halanao it. mihitsy ilay izy tsy It te is hahita anazy detestable to you. tena makahala mihitsy ianao hatramin'ny tsinay Is maintinao to izay no natao hate hoe evil. tahotra That's one of an'Andriamanitra the First description. izay zany ihany Pride. fanehoana azy voalohany Can na you hoe see that? Because avonavona pride and arrogancy is rooted fankahalana in ny the- in the avonavona devil. sy ny fireharehana ireo And mantsy the ao amin'ny evil devoly way, daholo any way sy ny that is lalan-dratsy evil, rehetra izay atao hoe ratsy You rehetra hate it. mila ankahalainao zany Forward mouth, do I Sy ny hate? vava You see, fandainga. hate, hate. mila halanao daholo Hatred zany for evil. Love for good. sy ny That's the fear of the fitiavana ratsy ratsy And if you go to Job 28, where raha mijery koa anao a Joba 28 the word of God is throwing the question, where is the Tenin'Andriamanitra. place of wisdom? Where dia can miteny we koa izy find hoe aiza understanding? nahitantsika You mitady can zany read it. tenin'Andriamanitra manazava hoe aiza From verse nahitana 12. fahendrena manomboka eo amin'ny 12 28 12 To 28. ka hatramin'ny 28 You can't get it by gold. tsy azonao io amin'ny volamena It's not found among the living. tsy hita eo amin'ny olona velona izy tanin'ny velona No search of man, no tsisy intellectual fikarohan'ny search olombelona na can fisainan'ny amount to olombelona it. afaka The ampitahina aminy hardness of currency can't give wisdom. Na ny atao hoe vola manaka The last verse danja there, indrindra hoy sisa verse tsy mahavidy azy 28. andihy fahavalo amby When roapolo you see farany those questions, where is rehefa the hitanao use of daholo io understanding? fanontaniana hoe Where aiza no misy can ny wisdom be fahatakarana found? aiza You'll no be ahitana thinking fahendrena one major requirement. dia mety But you see, mieritreritra ianao hoe to zavatra iray no God is takina a major fa amin'Andriamanitra nefa requirement. io You want to mihitsy ny find lehibe indrindra wisdom, this tena is tsy maintsy what to do. mikatsaka Verse fahendrena ianao 28. izao no tokony atao And izy unto andihy man fahavalo amby he roapolo said, Behold, dia hoy izy tamin'ny the olona fear of the indro Lord. fahatahorana an'i Jehovah That is wisdom. natao hoe fahendrena And to depart from evil. ary ny fialana amin'ny ratsy a no atao hoe fahatakarana You are a man of understanding when you ka ianao depart from lehilahy amin'ny fahatakarana maninona ianao no tsy miala evil. amin'ny And it is ratsy understanding that provokes wisdom. fahatakarana nefa ny Because manetsika ny what you fahendrena can't understand, you can't apply. satria zavatra tsy takatrao ahoana moa ny ampiharanao azy ary rehefa tsy azonao ampiharina Application before manifestation. tsisy intsony izany ny That is fisehoana wisdom. fampiharana tsy inona ny fiandohan'ny fisehoana Now, if you read it very well, with Raha all mamaky that tsara has been ianao, analyzed in chapter 28, ka you might be fakafakano wondering, tsara io 28 ka you are- 12 ka you are hatramin'ny 28 trying io to catch what is dia it? miezaka ianao hoe fa inona marina What ity is le this? fahendrena ity e What is so- inona marina ity e this wisdom, the principal thing. le zavatra lehibe indrindra inona zany no tahi- He said, ny tokony ataoko mba ahazahoana azy e very simple. tsotra be hoy izy ny At the valiny root of the wisdom of God ao amin'ny fakan'ny fahendren'Andriamanitra ny fakany a is fear dia ny of the tahotra Lord, an'i the Jehovah foundation. izay ny Fear of fototra the Lord. And we have tahotra an'i Jehovah simplified it. Departure dia tsotsorina ilay izy hoe iniquity, mialà amin'ny departure faharatsiana from mialà arrogancy amin'ny and fiavonavonana pride, sy ny departure reharehanina from evil way. mialà amin'ny lalan-dratsy And the fruit ary ny vokany of that kosa departure, io fialanao amin'ny ratsy io I mean, the root is the fear of the Lord. The fruit hoy is isika hoe ny fakany a departure from iniquity. dia The ny fahatahorana evidence. an'i Jehovah fa ny vokany kosa I hoy izy fear a God, oh. As you see me so, I fear God. oh. Natahotra Even God, oh, I an'Andriamanitra. fear him. eny na Andriamanitra mahalala What hoe is the fruit? inona aloha ny vokatra e mbola mijangajanga What is ianao the fruit? You are fa stealing. inona aloha ny vokatra ianao zao mangalatra liar. ianao mandainga Where is the fear of God? aiza zany tahotra an'Andriamanitra raha zany nefa miteny hoe matahotra Maybe an'Andriamanitra you fear your boss. mety hoe ny patron anao natahoranao noho ny karama sao tsy omena And some people, it's because they have Misy not seen money to karazan'olona. steal. oh. tsy mahita vola angalarina izy zay tsy They think angalarina They fear God. dia mieritreritra ianao hoe tsy matahotra an'Andriamanitra izy fa asio volana They eo dia will know hitanao the fear of God is just, ho hitanao fa nitahotra an'Andriamanitra just by zany mouth. ambava fotsiny I fear God. I fear God. matahotra an'Andriamanitra e tsy olana One little temptation. fa you asio will fall flat. fakam-panahy kely dia hitanao fa mitsik I fitetaka pray for everyone under the ka sound of my mivavaka ry ho an'izay rehetra mandeha feoko voice. Fresh baptism. of the batisa fear of vaovao amin'ny tahotra an'i Jehovah anie ho anao God. In the name of Jesus amin'ny Christ. anaran'i Jesosy Kristy In the name of Jesus amin'ny Christ. anaran'i Jesosy Kristy Let's check two other major channels hijery ary tsika fantsona roa lehibe a to supernatural wisdom. ho amin'ny fahendrena mahagaga Two other channels by fantsona which roa we lehibe can a flow in izay supernatural ahafahantsika wisdom milomano zany ao anatin'izay fahendrena mahagaga izay voalohany a is apply revelations. fampiharana ny fanambarana avy amin'ny teny Matthew 7, Matthieu 7 24 to 25. 24 25 Revelation. ampiaro ny fahendre- ny fanambarana avy amin'ny It's teny possible to bend down, read, and search the ay atao scripture zany karohy ao anatin'ny soratra masina izay tokony ataonao isan'andro araka ny andidianantsika araka amin'ny salamo 1 1 ka hatramin'ny 3 You search, you bend, mikatsaka you ianao a read. miondrika mihitsy ianao mamaky ianao a avy amin'ny mamaky ianao a dia misaintsaina ianao a And from meditation, dia avy amin'ny revelation. fisaintsainana dia mahazo fanambarana That's why we are talking of Ohatr'izay apply zany revelation of the word, not ny revelation of ilazantsika the hoe word. No, apply. ampiharana Apply, because no matter the quality ka of the natakinao ahoana revelation, raha kalitaona fanambarana azonao no matter the source, na takinao ahoana koa ny loharano nahazoanao ilay fanambarana until there is Raha mbola tsy application, ampiharinao iny a, there will still remain dia frustration. toetra fahadisoam-panantenana fotsiny A ireny lot of people are be dia be revelation ny olona tena hoe bankin'ny fanambarana mihitsy rehefa vao miresaka ry zareo a tena hitany hoe tena feno vesatra ity olona ity He has light. misy zavatra misy fana fahazavana It's ity not olona how ity much of light ka tsy resaka fahabetsahana that you fahazavana have, but it's how fa much resaka of it you allow firy to amin'ny shine. reniny nataonao namiratra marina He said, No one lights a candle and put it tsisy on olona a hoe izy manana fahazavana So to jiro ka have ataona any ambany a And not fata apply fitehirizana it. Ka raha manana fanambarana ianao kanefa tsy ampiharinao dia ratsy lavitra noho ny olona tsy manana fahalalana akory ary fanambarana. Fa mariho, ny fampiharana ny fanambarana no fomba iray izany hananganana ny fahendrenao. Jakoba 1, 20 ka hatramin'ny 22, 25. Fa aoka sisa mpankatò ny teniny, fotsiny ianareo sisa. Izay mandinika ny lalàna, hoy sisa, dia lalàn'ny fahafahana, ka maharitra amin'izany, raha tsy mpihaino-mpanadino fa manao ny asa, dia ho sambatra ao amin'ny asany izany olona izany. Hitanao fa fampiharana ny ireny. Fampiharana ny fahendrena. Matio 7, 25, 24, 25, Izay rehetra mandre ny teniko ka manao an'izany dia hohariko tahaka ny olon-kendry. Manatanteraka ilay teny. Ka ny tahotra an'Andriamanitra. Manana teny ianao, fa ohatry ny ahoana aloha fampiharanao azy, fa izay no fanehoana fa tena manana fahendrena ianao. Iza moa mpanome anao ilay fahendrena sy fanambarana? Fomba faharoa fantsona fandraisana ilay fahendrena mahagaga dia amin'ny alalan'ny aingam-panahy na hoe aingam-panahy anaty izay nomen'Andriamanitra hevitra. Joba 32, 8, 7, 8. Misy fanahy hoy sisa ao amin'ny olona anankiray, manome fahatakarana izy. Hitanao ilay hoe fahalalana, fahendrena, fahatakarana, ireo rehetra ireo dia ampifamadibadihana. Fa misy zavatra iray nefa manavaka azy rehetra. Fa ao anaty kilasin'ny fahendrena daholo ireo rehetra ireny. Inona ary ny atsisika ambara? Ny aingam-panahy, ny sain'i Kristy, ka andrendraina antsika hahazo aingam-panahy tahaka an'i Kristy foana. 1 Jaona 1, 4, 17. 1 Korintiana 2, 16, Manana ny sain'i Kristy isika. Ary raha manana ny sain'i Kristy isika, dia tokony hisitraka ilay aingam-panahy tahaka ny azy. Satria ny atao hoe teny misy aingam-panahy dia ilay hoe tenin'Andriamanitra mihitsy manangana. Mahatonga anao fisainana hafa mihitsy tsy mahazatra. Aingam-panahy mahavokatra. Tonga fotsiny ilay izy dia mahatonga zavatra mahavokatra. Ary tsy afaka hoe Avaria tokoa any ilay nazahoanao azy, Fanahy Masina manampy anao, Izy mikolokolo ny sainao, fomba fisainanao, dia manomboka hisaina zavatra tsy tsy sainana ianao, manomboka misaina na hoe mieritreritra mihoatra ny normal ianao, natural, noho ny amin'ny aingam-panahy. Lasa mahay mamorona. Ka ny Baiboly hoy isika dia avy amin'ny aingam-panahin'ny Fanahy Masina. Soratra Masina manontolo io avy amin'ny aingam-panahy Fanahy Masina. 2 Timoty 3, 16, 17. Izay soratra rehetra noentin-dRandrin'Andriamanitra. Raha vao tsisy izany ny aingam-panahy dia tsisy izany ny Baiboly. Aingam-panahy Fanahy Masina. Aingam-panahy. Aingam-panahy. Te hametra-panontaniana anao ary aho. Ny Adama voaloha. There was no school. Tsy nisy There sekoly, was no university. tsisy université tamin'izany, Yet he still kanefa scored excellence nisy in nahavita the ny tsara exam that is indrindra set by God. tamin'ilay fanadinana nataon'Andriamanitra taminy. There were no coaching class. Tsisy mpanabe akory, There was no mock test. tsisy izany hoe test na hoe How did fandrarahana. he make it? Ahoana nahatonga an'i Adama voalohany nahomby? How did the first Adam operate it? Ahoana ny fomba fiasany nefa izy olona tsy nianatra? Fantaro ary fa ilay Adama voaloha dia niasa tamin'ny aingam-panahy sy fanambarana izy. Fanahy Masina nitondra azy an'izany sy izay nosokafan'Andriamanitra taminy. Izay fotsiny. Ary te hiteny an'izay rehetra mandre feoko aho ny maraina. Ohatr'izay ny nananganana antsika hiainana. Izay no nanaovana antsika mba hiaina amin'izay aingam-panahy sy fanambarana izay. Manatsara ny fomba fiainantsika. Raha ao anaty asa fanompoana ianao, ilaina ny aingam-panahy sy ny fanambarana. Izay no manatsara ny asa fanompoanao. Aingam-panahy. Fa tsy izay rehetra hitanao tokony hatao eo amin'ny pejin'ny Baiboly. Our father and the Lord was asked, Arise, go to Lagos. Raintsika hoy izy ao amin'ny Tompo nanontaniana, mitsangàna mankany any Lagos. Manangàna olona. Lagos is not in the Bible. Lagos ange dia tsy ao anaty Baiboly e. That's how it is. Dia ohatr'izay ilay izy. How is that kind of thing? No. Something, the knowing, Ahoana the no nanaovana knowing azy? that is just Ilay the knowing fanaovana of azy God. The knowing from God. dia avy amin'Andriamanitra. The knowing by God. Ilay fanaovana azy amin'ny alalan'Andriamanitra. Fanambarana sy aingam-panahy izany. Raha afaka fotsiny ianao mipetraka tsara, dia mifandray tsara amin'io fahendren'Andriamanitra io, dia hanomboka hiasa ao anatin'izay fahendrana izay, sy miala amin'ny fahotana, dia ho hitanao fa io fandraranao io tonga dia amin'ny toerana maro. Satria fa tsy hoe aa za nahazo diplôme avy any Harvard. Aingam-panahy sy fanambarana no ilainao. Dia nefa ela, lavaka be ozy ny elanelana. Nahita olona ve ianao hoe nampiasa fahendrena? Dia ho hitanao fa hitanao ny elanelana. Omeko anao ity vavolombelona ity, nisy fanontaniana natao an, ny faharatsian'ilay mpampianatra moa ao anatin'izay izany an, dia tokony ho 16 an, dia tokony ho 30 izany 16 question natao. Zavatra tsy nametrahana nampianarina anao mihitsy nametrahany fanontaniana. Jereko ilay fanontaniana. Fantatro fa zavatra tsy nampianarina ilay izy. Tsy nampianarina anay mihitsy ilay izy. Tsy nananako hevitra mihitsy fa nivavaka fotsiny aho tao anatin'ilay efitra fanaovam-panadinana hoe Fanahy Masina ô, inona ny valin'ity fanontaniana ity? Inona no tokony hanaovana azy? Tsisy zavatra fantatro ity. Dia hainao ny lazain'ny Fanahy Masina ahy? Atombohy n'aiza n'aiza koa ilay izy. Reko mihitsy ny Fanahy Masina. Atombohy n'aiza n'aiza koa ny valin-teninao. Rahalahy isany a! Nahazo 30 sur 30 aho hozy tamin'ilay fanontaniana. Ary za irery hozy izy ny olona tokana nahazo ilay marika 30 sur 30. Olona tokana. Ka rehefa mitomany ny olona hoe, eh! Nisy olona ve mba nahita an'ilay valiny mainty? Ka ohatr'izay an fomba fanavahan'ny fahendrena izay rehetra manana azy. Mandria tsara ve ianao? Tsy nanontany aho hoe Davery zany hoe ahoana nahazahoany azy? Dia hoy izy hoe aa tena tsy haiko manazava azy, azoko fotsiny ilay izy dia izay. Ka manomboka izao hahazo an'izany koa anie ianao. Ny sasany mety ho diso an'ilay izy fa ianao kosa hahazo an'ilay izy. Amin'ny toerana mahararaka sy tsy mahomby ny sasany, ianao kosa ilay mahomby an, miavaka. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Hitantsika koa Solomona amin'ilay fahendrena, nahatsapa izy izany an, fahendrena, un Mpanjaka 5, 3, 5, un Mpanjaka 4, 24, karazana ohabolana be dia be sy tononkiran'i Solomona be dia be. Nahoana? Nanana aingam-panahy izy. Manomboka izao ary an, nananatra anao ilay Andriamanitra ny aingam-panahy anie handray anao. Rehefa mifarana hoy sisa ny aingam-panahinao an, dia lany daty koa ianao. Enga anie ianao an tsy ho lany daty mandrakizay. Rehefa tsy hisy intsony ny aingam-panahy, tsy hisy fanambarana intsony dia mirorona ny fiainana. Manomboka malemy, lasa mikatso. Izay ny antony. Tsy hainao intsony izay tokony hatao. Fa rehefa misy aingam-panahy sy fanambarana ianao, hainao foana ny tokony hatao manaraka. Tsy izay fotsiny, fa ilay hery hoy sisa izay mitondra anao an'izay aingam-panahy sy fanambarana izay, hanampy anao hanao an'ilay izy mihitsy. Ary ny hafaran'ilay izy, hanomboka ho tsara indrindra ianao. Hitanao Paoly Apostoly e? Nisitraka fahabetsahana izy sy ny aingam-panahy. Nanoratra izy antsasany mihoatra ny Testamenta Vaovao, Galatiana 1, 11. Aingam-panahy. Tsy fanta, tsy diso mihitsy ianao, tsy ory mihitsy ianao, inona no soratany, tsy ory mihitsy koa ianao amin'ny zavatra tokony hatao amin'ny mampiasa anao. Ary raha mpanao asa fanompoana ianao, tsy ory koa ianao hoe inona no tokony hatao manaraka rehefa misy aingam-panahy. Noho izany, ny amin'izay rehetra, inona ary mila ataontsika? Zavatra voalohany tsy maintsy ikiahanao mafy amin'ity Silo 2021 ity, Dia Let me give you a prayer. fahendrena be kokoa aminazy. Ameko sujet am-bavaka ianao hoe Ray ô, More of me. esory bebe kokoa ny amiko a, ary omeo bebe kokoa ny fahendrenao a. Izay ny vavaka ataonao. Esory bebe kokoa ny My amiko. foolishness. Izany hoe esory ny hadalako ny And dikan'izany. substitute them Dia soloy kosa with wisdom. fahendrena avy aminao. And as you do that, my Ary rehefa God will ataonao answer izany, you. ny Andriamanitra anie hamaly anao It's a tokoa. mountain of answer prayer. Tendrombohitry ny So valin'ny get set. vavaka ity a, ka God miomàna will ianao. fill you with extra Ho fenoin'Andriamanitra ianao anie fahendrena mihoatra. In the name of Amin'ny Jesus. anaran'i Jesosy Kristy. I release upon you Alefako aminao ary tsika rehetra izay mandre feoko. baptism of the Batisa vaovao indray amin'ny fanahy fahendrena. So shall it be. Izay tokoa ny In the tanteraka name of God the Father, amin'ny anaran'Andriamanitra Ray, the Son, Andriamanitra and by Zanaka, the power of the Holy Ghost. Andriamanitra ny herin'ny Fanahy Somebody Masina. shout hallelujah. Misy olona ve mika aleloia mafy? Shall we welcome the choir as Ndao they lead tsika us? ary handray an'ny chorale Put your hands together for the Lord. hitarika antsika. As we Mitehafa-tanana welcome the choir. Andriamanitra, raisintsika ny chorale. Everlasting Father, everlasting Son, immortal Holy Ghost, be the glorified. Everlasting Father, everlasting Son, immortal Holy Ghost, be the everlasting. Be the glorified, everlasting Father. Somebody celebrate him, immortal. Everlasting Father, everlasting Son, immortal, Peter, everlasting, immortal. Hey, everlasting Father, immortal Holy Ghost, be the glorified. Everlasting Father, everlasting Son, immortal Holy Ghost, be the glorified. Call him. We love you, Lord. Immortal, everlasting Father, everlasting Son, immortal. Everlasting Father, everlasting Son, immortal, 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 everlasting Father, everlasting Son, immortal, immortal, celebrating, everlasting Father, everlasting Son, immortal. We love you, Lord. Everlasting Father, everlasting Son, immortal Holy Ghost. Say, everlasting Father, everlasting Son, immortal. We love you, Lord. Everlasting Father, everlasting Son, immortal. We say, Jehovah reigns. Ha! Jehovah reigns. Jehovah reigns. Jehovah reigns. Baba, you are lifted high. Jesus, you are lifted high. Omega, you are lifted high. Hey. Ancient of days, you are lifted high. Messiah, you are lifted high. You are lifted high. You are lifted high. You are lifted high. You deserve the praise. You are lifted high. You are lifted high. Right now we say, Jehovah, Jehovah, Ah, Jehovah, Jehovah, Ebenezer, all sufficient God, reliable God, dependable God. Agune Chemba, Jehovah, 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 you are lifted high. Jesus, you are lifted high. Everlasting Father, you are lifted. Hey, Jesus, you are lifted high. With one voice said, Jehovah reigns. Jehovah reigns. Hey, Jehovah reigns. Jesus, Jehovah reigns. Oh yeah, Baba, you are lifted up. Omega, you are lifted up. Hey, for everything you have done, we lift you up. Hey, we lift you up. Right now we say, Jehovah, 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 all sufficient God, reliable. Temba, Olori Elore, Agbawa Agbawe, Anyanwụ Tutu, Osimiri Atata, Obiligwe, Obiligwe, Jehovah, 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 Jehovah. Say, you are lifted high. Hey, you are lifted high. Jesus, you are lifted high. Messiah, you are lifted high. Hallelujah. Thank you, Jesus. Misaotra Jesosy. Will you lift him high again with a wave of your hand? Asandrato indray mandeha ny tanana, isaory izy, omeo azy ny voninahitra rehetra. In Jesus' wonderful name, we have Amin'ny given anarana thanks. mahagaga an'i Jesosy izay nisorantsika. Please get seated. Show Mahazo your toerana love to azafady God a. Asehoy with fitiavanao another big azy. hand. Amin'ny alalan'ny fitiavan-tanana mafy indray anazy a. How many of us were blessed by the first word we had this Firy morning? amintsika aloha ny voatanta amin'ilay tapany If you voalohany are shout, tenin'Andriamanitra I'm teo. blessed. Raha ianao izany manao hoe tahina a. I believe that the wisdom of God Mino aho has fa ny multiplied fahendren'Andriamanitra again nefa upon ny our Tompo a lives. amin'ny fiainantsika. And from Shiloh 2021, Ary we manomboka shall amin'ity Shilo become 2021 ity, exhibitors of God's wisdom. dia fanehoantsika ny fahendren'Andriamanitra. 1 Corinthians chapter 8 verse 1 2 Korintiana 8:2 admonishes fananarana if any man think that he raha misy olona knows, hoy izy mieritreritra ny tenany fa anything. mahalala izy nininona he knoweth nothing yet. tena marina mbola tsy as mahalala he ininona ought izy to know. araka ny tokony ho fantany There is what you know and there misy is zany what ny you fantatrao ought to know. ary misy ny tokony ho fantatrao That shows to us maneho izany amintsika that knowledge is in fa ny levels. fahalalana dia misy ambaratongany And knowledge is acquired. ary ny Only fahalalana by nefa learning. dia amin'ny fianarana ihany no You azahoana azy stop learning, rehefa you mitsahatra start mianatra ianao depreciating. manomboka miharatsy a Ever learning lanjanao is ever ny fianarana triumphant, hatrany no is mahatonga antsika ever more handresy than a hatrany conqueror. hanoatra no mpandresy Paul, hatrany a notable more Paoly than a conqueror, dia tena manoatra ny was mpandresy fantadazy committed to continuous learning. mpanoka-tena izy a amin'ny fianarana mitohy At hatrany Shiloh, ka atao sila we come to learn. tonga eto isika We hianatra keep learning. ary mitohy mianatra And the more we learn, ary arakaraky ny the more ianarantsika triumphant we become. dia lasa mimandresy hatrany Get tsika set, therefore. miomana ary We're ianao a about to take another lesson. fa handray lesona manaraka Taken tsika one a little while ago. We'll Maka take kely etsy. another one now. maka kely etsy eroa indray I'm sure there is a student here this morning mino aho fa misy mpianatra eto ny who will maraina soon graduate izay tsy ho ela dia azo into diplôma the class of more than ao a amin'ny kilasy ny conqueror. manoatra no mpandresy Teachers are agents Mpampianatra of knowledge communicators. dia iraka mpampita And this fahalalana morning again, ary we anio maraina listen ara to another handre indray ianao mpampianatra manaraka a minister of the gospel. mpanao asa fanompoana filazantsara miaraka amin'ny porofo aseho I know that this fantatro fa anio maraina something unique misy zavatra will be miavaka added to what we have received ampiana earlier. amin'izay rehetra voandrainao teo If indray you are not tired of learning, ka raha rise tsy to your feet reraka ianao any mandray and speak to God. tsangana indray amin'ny tongotrao a I'm dia still mitenena here as your amin'Andriamanitra student. mbola tonga eto indray aho I'm still mpianatra ao here as your student. eto aho mbola mpianatra ao indray Unveil the next word to me. sokafy indray a ilay I tokony know ho you have manaraka made me to know something. fantatro fa But nataonao there is hahafantatra something zavatra I aho ought to know that I don't fa know misy yet. zavatra hoy sisa mbola Open mila my ho haiko indray eyes to that thing, sokafy Lord. ara masoko amin'izany Open zavatra my zany tompo eyes sokafy to learn masom-panahako the thing that I ought hianatra to know. ilay zavatra The tokony ho thing fantatro that I ought to know. ilay zavatra tokony ho Thank fantatro you, mighty Father. saotra raha tsy toa In Jesus' precious name. amin'ny anarana tsarobidy Ministering jesosy to us in this hanao asa second fanompoana word ary amin'ity tapany is faharoa none ity other person but dia tsy our iza akory dearly a beloved mother. fa ny renintsika malala Pastor, pasteur Mrs. Faith Faith Oyedepo Let's receive raisitsika ary the izy ministry of the word through her ilay this asa morning fanompoany a with a big hand to the Lord. Shiloh 2021 Silo 2021 and more than a conqueror. manoatra no mpandresy Shout the loudest hallelujah. manaova aleloia mafy Would you lift your right hand to the Almighty asandrato God ny tananako wherever you havanana are amin'ilay right Andriamanitra now? tsitoha na aiza na aiza misy anao Say amin'izao after me, Heavenly dia avereo Father, ty hoe ray na aiza any an-danitra ô right now, zao a I am ready for your word again. Vonona ho an'ny teninao indray aho. Send me my own word now. Alefaso ilay teny ho anah manokana. In Jesus name. Amin'ny anaran'i Shout the Jesosy. loudest amen. Manaova amen mafy be an. Father, as your people have declared it, Ray ô, tahaka nambaran'ny make it olonao an, happen for us. aoka hitranga ho anay izany. Send us your word again. Alefaso indray mandeha indray ny teninao. Change our story again. Ovay ny tantara indray, Let your name ovay alone indray be tantaranay. glorified. Ary aoka ny anaranao In iray Jesus' voninahitra. mighty name we have prayed. Amin'ny anarana mahery an'i Jesosy Somebody vavahantsika. shout the loudest amen. Manaova amen mafy. Please, you may be seated and put your Mazahoa wonderful toerana hand dia together tiafa for the tanana Lord. ho an'ny Tompo an. If that hand clap is for Jesus, Raha you tena can ho an'i make it Jesosy ilay bigger and tehaka ataovy louder. mafimafy an. Praise God. Deraina ny Tompo. This morning is my privilege to be able to stand here Androany maraina tombontsoa anah androany mijoro eto an, amin'ity to alitara share ity the an, word of God with us hizara in this tenin'Andriamanitra ho segment. antsika. I appreciate God's servant for this Mankasitraka ny privilege. And I know mpanompon'Andriamanitra that koa any amin'izao tombontsoa izao. that which God has Ary in fantako fa stock for each zavatra one of us shall be nomanin'Andriamanitra ho given antsika in sy ianao dia Jesus' name. homena anao izany amin'ny anaran'i Is that a Jesosy. louder amen? Afaka mandre amen ve aho? Again, for the first word this Indray morning, mandeha put your indray any hands amin'ilay together for the teny Lord to appreciate fampianarana Him. voalohany teo dia isika hitehaka tanana ho an'Andriamanitra. Amen. Amen. In this segment, we're looking at Amin'ity this topic fampianarana ity an, caption, hijerentsika engaging le the power lohahevitra hoe of love. mampiasa ny herin'ny fitiavana. Engaging the power of love. Mampiasa ny herin'ny fitiavana. Engaging the power of love. Mampiasa ny I herin'ny want to fitiavana. read for a text Romans chapter 8, Ary te hamaky soratra masina Romana toko fahavalo 39. a Romans 37 a 8, 37 to Romana 39. 8 37 ka hatramin'ny 39. Romans chapter 8. Nay, in all these things we are more than conquerors. Kanefa amin'izany rehetra izany dia manoatra noho ny mpandresy isika That amin'ny alalan'ilay do what? maninona? Louder, please. Tia antsika. Ataovy mafimafy The hoe? loudest you can. Ataovy mafy be. So love is it. 38. Izay ilay fitiavana. For I am persuaded that neither death nor life 38 nor an fa angels matoky nor aho fa na fahafatesana na principalities nor powers fiainana nor na things anjely na present fanapahana na nor zavatra things ankehitrina to come. na zavatra ho 39, avy na hery andihy faha verse 39 39. 39 Nor height, na ny depth, ambony na ny ambany nor any other creature na shall inona be inona able to zavatra separate us arehetra from what? izao dia tsy asaraka antsika amin'inona What? amin'inona The love of God, which Fitiavana is in an'Andriamanitra Christ izay ao amin'i our Kristy Lord Jesosy Jesus. May the Tompontsika. Lord bless the reading of His word in our hearts in Andriamanitra Jesus' anay name. hitany famakiana teniny amin'ny From anaran'i the Jesosy. start out, it's very important for us to Hatramin'ny voalohany understand zany that dia mila every zava-dehibe mihitsy ny believer, hatakarantsika hoe mpino rehetra mpino rehetra everyone that is born again izay nateraky has indray been rehetra redeemed dia navotana as a more than a conqueror. ho lasa Do you have a manoatra noho believer in the house mpandresy. this morning? Misy mpino ve ato an-trano ato If androany a maraina? believer, wave your hands to the Lord Raha and mpino ianao shout, sangano hoe tananao dia manaova teneno hoe mpino aho. If that is so, Ka raha izay ary ilay izy. then you have been redeemed Dika izany hoe navotana ianao to an be more than a mba conqueror. ho manoatra noho mpandresy. Who is more than a conqueror? Iza ary ilay manoatra noho We mpandresy? had several definitions last Hanana night. famaritana maro tsika omaly alina. Put, to be more than a conqueror Hoe izany hoe manoatra noho is mpandresy izany to an. put your enemies Ohatran'ny hoe mametraka fahavalonao ianao. flight Ahatonga anazy without hitsoaka a fight. nefa ianao tsy miady anazy akory. To put your enemies Ataonao zany le fahavalonao an, flight without mitsoaka what? nefa ianao maninona? Without a fight. Tsy miady. That is talking about surpassing victory. Zany natao hoe mihoatra noho Jesus Christ fandresena. and several other people in scriptures Ary demonstrated Jesosy Kristy that a, to us. olona maro koa anaty Baiboly a, Remember naneho the an'izay. Gospels, the evil spirits Ao exclaimed filazantsara concerning Jesus, na fanahy rozy Baiboly "Have you mikiky come vao to mahita an'i Jesosy. destroy us? Dia hoe ianao ve tonga hamotsika anay alohan'ny fotoana? We know who you are. Fantatray anay ianao You e. are Jesus Christ, Ianao the Son Jesosy of the living God." zanak'Andriamanitra He velona. didn't talk to them. Nefa Jesosy tsy miresaka amin'ilay fanahy ratsy akory a, From afar off, fa vao mahita avy ary alavitra ilay fanahy ratsy to what? dia tonga dia maninona? To flight. Te hitsoaka izy. That is what it means. to Zany be no more dika le hoe than a conqueror. manoatra Luke noho ny chapter mpandresy. 4. Luka You toko have fahefatra. That episode written out there. Manana ity epistelitsika voasoratra Again, indray mandeha indray. we see men like Peter. Mahita olontsika olona tahaka an'i Petera ao amin'ny Baiboly. Asan'ny Apostoly toko fahadimy andiany faha-15. Niteny antsika hoe ny tandidon'i Petera, ny aloka an'i Petera manasitrana olona. Petera izany tsy manatona olona. Fa le tonga de le le rofy sy le aretina mitsoaka daholo noho ny amin'le aloka an'i Petera fotsiny. De ahoana mikasika an'i Elisa, le mpaminany? Na dia maty ary izy an, le taolany maina no lazain'ny soratra masina, nahatonga olona maty nitsangana tamin'ny maty. Izany no dikan'ilay hoe manoatra noho ny mpandresy. Hoe fahavalonao izany mitsoaka nefa ianao tsy miady. Ka fahavalo rehetra fiainanao io. Tiako hambara amin'ny olona rehetra izay mandre ahy feoko androany maraina, n'aiza n'aiza misy anao, maneran-tany, ireo fahavalon'ny fiainanao io nanaraka anao tamin'ny Silo 2021, hitsoaka ireny! Ary takaro tsara azafady, rehefa miteny fahavalo, rehefa miteny ny baiboly hoe fahavalo, dia tsy ilay vehivavy antitra be ilay mipetraka eo akaikinareo iny, tsy iny ilay fahavalonao. Fa ilay zavatra mampitomany anao any amin'ny toerana mangina, izay no tena fahavalonao. Ilay fikatsoana ny fiainana iny, fahavalo iny. Ilay aretina anaty vatanao iny, iny fahavalo. Ka n'aiza n'aiza misy anao, na mandre afeoko ianao, tonga tamin'ny sila ianao, miaraka amin'ny aretina anaty vatanao, didiko sy ambarako eto androany, fa izany aretina izany voaozona. Ary mivavaka aho, Ilay Andriamanitry ny lanitra, Ilay nanova ny tantarako, hanova ny tantaranao ihany koa. Mety nomena andro vitsivitsy ianao, na herinandro vitsivitsy, mba hoe volana vitsivitsy, mba hoe ho velona. Izay aretina izay ilay fahavalo, ka tsy maintsy miala aminao izy manomboka androany izao. Zavatra neritreretin'ny olona hoe tsy ho vita eo amin'ny fiainanao io. Ilay Andriamanitra Silo, ilay nanao ilay izy hatramin'izay hatramin'izay, ho anao ilay izy, ho anao indray. Afaka mandre amen mafy be aho. Manoatra noho ny mpandresy ao anatrehan'ny aretina, anatrehan'ny rofy, ilay fanaintainana vatanao iny, voaozona izany. Ilay didy fahafatesana iny, ilay niaraha niaraka taminao tamin'i Silo, amin'ny anaran'ilay Andriamanitry Silo, tonga eto izany avadika. Ary mijoro eto androany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ilay Tompo nitsangana tamin'ny maty manambara aminao fa tsy ho faty ianao. Tsy ho faty ianao. Tsy ho faty ianao. Ampio mba hiteny amin'ilay akaikinao, dia teneno izy hoe tsy ho faty izany ianao. Ho velona ianao mba hanambara ny asan'Andriamanitra. Manaova amen mpino. Le fikatsoana io eo fiainanao, fahavalonao iny, tsy maintsy miala aminao amizay zao. Mandray dingana iray ianao mandroso a, fa dingana telo miembotra. Tsisy an'izany intsony. Amin'ny asanao, manomboka androany, mandroso hatrany. Ho anareo, izay any am-pianarana, mpianatra ianao, tsy afaka mihitsy ianao raha tsy raraka koa. Tsisy an'izany intsony. Tsisy an'izany intsony. Amin'ny fianaranao. Tsisy an'izany fararana izany intsony. Ilay fararana azonao farany, izay no farany mandrakizay. Fantatrao hoe fahantrana, fahavalo koa anie ireny e. Maka zavatra ao. ao anatin'ny vilaninao. Tokony mijanona amin'izay izany an! Ka satria ianao ilay olona, ilay notenenin'Andriamanitra hoe ho ampiasaina hanampy an'ireny mahantra ireny. Ianao izany tsy ao anatin'ilay olona mahantra. Ka tokony hifarana izany fahantrana izany. Manoatra noho ny mpandresy. Hoe mahatonga fahavalonao mitsoaka nefa ianao tsy miady aminazy akory. Izany ne tantaranao manomboka androany. Manaova amen mafy be. Mitototo be amin'ny fahotana sy ny heloka. Fahavalo izany. Tonga ao am-piangonana ianao maraina fa mamangy olona olona iray ianao, mijangajanga aminazy ianao ny hariva. Olona tsy vadinao. Mifarana izany androany izao. Raha mandre ny feoko ianao androany, dia fantatrao hoe tonga anaty silo ianao, tonga amin'ny toerana anankiray izay tsy manome voninahitra an'Andriamanitra. Tsy miverina any amin'izany toerana tsy manome voninahitra an'Andriamanitra izany intsony ianao mandrakizay. Mametraka ny fahavalonao, anisan'izany ny fahotana sy ny heloka, hitsoaka aminao kanefa tsy miady intsony, tsy miady aminazy akory ianao, izay ny tantaranao manomboka androany. Fa fantatrao, mazahoa toerana an! Fantatrao an! Ny fitiavana no sehatra ara-panekena mba hahatonga anao hanana fiainana manoatra noho ny mpandresy, fitiavana, fitiavana, teneno hoe fitiavana. Eto isika miresaka ny fitiavana an'Andriamanitra. Fitiavana an'iza hoe? Fitiavana an'Andriamanitra. Ilay fitiavana an'Andriamanitra ilay miasa ao amintsika amin'ny maha mpino. Izay manome hery antsika mba tonga antsika hiasa ao amin'ilay tontolon'ny manoatra noho ny mpandresy. Ilay fitiavana an'Andriamanitra. Ilay fitiavana an'Andriamanitra. Romana toko fahavalo, andininy fahasivy amby telopolo. Romana huit 39 efa vakintsika teo ilay izy a. Fitiavana an'Andriamanitra. Izay ilay sehatra. Na ambony na ambany na inona na inona zavatra ary rehetra izao dia tsy hahasaraka antsika amin'ny fitiavana an'Andriamanitra. Fitiavana an'Andriamanitra. Teneno hoe fitiavana an'Andriamanitra. Manaova mafy, teneno mafimafy hoe. Ataovy mafy indrindra izay vitanao. Izay ilay sehatra izay tokony hiasantsika hahatonga antsika hiaina anatin'ilay tontolon'ilay manoatra noho ny mpandresy, ilay fitiavana an'Andriamanitra. Izay no takiana lehibe indrindra. Hoe fitiavana an'Andriamanitra, inona dikan'izany? Tsotra. Tia an'Andriamanitra izany dia hoe omenao ny fonao an'Andriamanitra tsy misy fepetra. Omenao fonao. Tsisy fepetra. Ohabolana 23, 26, Izay indrindra ny soratra masina tena nitari-dalana ahy tamin'ny fiainana, Ry zanako a, omeo ahy ny inona hoe? Ny fonao, ary aoka ny masonao ho faly mijery ny lalako. Anaka, atolory ahy ny fonao. Raha vao tsy omenao an'Andriamanitra ny fonao, dia tsy afaka ny hisy fiantraikany ianao amin'ny fiainana. Raha vao tsy omenao an'Andriamanitra ny fonao, dia tsy hahatsapa mihitsy ianao inona izany hoe manoatra noho ny mpandresy izany. Aiza ny fonao amin'izao? Aiza ilay izy? Mitady vola ve? Aiza ilay izy? Mitady toerana ve? Aiza ilay izy? Mitady laza ve? Aiza ny fonao? Ry zanako, omeo ahy ny fonao. Hitanao hoe ao ambadika ny amin'ny Baiboliko, misy soratra mihitsy hoe raiso, raiso Tompo ny foko. Izay mihitsy no soratako anaty Baiboly. Omeo ahy ny fonao ry zanako. Ka ny fitiavana izany dia Andriamanitra no tena voalohany indrindra. Ny soratra masina lehibe indrindra tamin'ity iraka ity dia Matio 6:33, Katsao aloha, katsao inona hoe? Aloha. Fahafiry hoe? Fahatelo ve? Sa fahafiry? Katsao voalohany aloha ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinany. Ny zavatra hafa rehetra rehetra, anisan'izany ilay mampitsoaka ny fahavalonao iny, dia omena, dia ho ampiana ho anao. Izay ilay tontolo itondran'ny olona andre, olona an'Andriamanitra, atolona, itondran'Andriamanitra olona eto androany. Jereo ange ny fiainan'ny mpanompon'Andriamanitra Bishop David Oyedepo e. Hitantsika ilay izy. Mijoro izy ho an'Andriamanitra amin'ny fotoana rehetra rehetra. Hitantsika izy mizara vavolombelona amintsika. Ohatra, hoy izy fiteny indraindray hoe, Aleoko milentika miaraka amin'Andriamanitra toy izay mamirapiratra tsisy an'Andriamanitra. Izany no atao hoe mijoro amin'ny fitiavana an'Andriamanitra. Hoe manana fo an'Andriamanitra izy. Mila takatrao ny lakile ny tsiambaratelony ho amin'ny fahombiazana. Ny fahasoavan'Andriamanitra moa, izany nanana tombontsoa manodidina an'azy foana. Hatramin'ny niandohan'ity iraka ity dia araka tantaraiko anao mihitsy mazava tsara. Tsy diso mihitsy amin'ny zavatra teneniko. Fa anisan'ny tena zava-dehibe tsiambaratelony mahatonga an'ity iraka ity mandresy ary manoatra noho ny mpandresy aza eo anatrehan'ny zavatra ratsy rehetra rehetra dia ilay fitiavana an'Andriamanitra. Fitiavana an'Andriamanitra dia tsy avela, ny olona tia an'Andriamanitra izany tsy avela tafahitsoka izany, manomboka androany ianao tsy tafahitsoka intsony ny fiainanao. Afaka mandre amen mafy ve aho? Ka ilay fitiavana an'Andriamanitra izay ilay tsiambaratelo ho an'ilay fahombiazana amin'ity iraka ity. Inona ilay izy teo? Inona ilay izy teo? Ataovy mafy be! Fitiavana an'Andriamanitra. Efa rentsika foana. Hitantsika amin'ny toerana maro ary amin'ny fotoana maro. Tamin'ny herintaona izao, Andriamanitra niteny tamin'ny mpanompony, ohatra. Fiangonana 5000 mila atsangana ao anatin'ny iray taona. Za mbola tsy nandre an'izany hatramin'izay, za mbola tsy nanoratra an'izany hatramin'izay, mbola tsy novakiko izany hatramin'izay. Fa vao niteny an'izany ny mpanompon'Andriamanitra tonga dia niozo, tsy nihozongozona ny foko satria fantako fa Andriamanitra afaka manao zavatra lehibe kokoa. Satria za efa nandre zavatra lehibe kokoa. Andriamanitra niteny tany alalan'ny vavan'ny mpanompony dia tsy maintsy ho tanterahana izany. Mora kely. Fiangonana 5000 ao anatin'ny iray taona dia nataon'Andriamanitra ilay izy ary nataon'Andriamanitra mihoatra ary. Izany ilay hoe fitiavan'Andriamanitra. Tsy hoe mba hahazo laza fa hanaparitaka filazantsara. Mba hanabetsaka ny olona any an-danitra ary hanena ny olona any amin'ny helo. Fitiavana an'Andriamanitra. Fitiavana an'Andriamanitra. Omaly an, rentsika mpanompon'Andriamanitra niteny, nizara vavolombelona izy. Tsy haiko na firy aminareo nandray an'ilay izy omaly. Hoe arivo fiangonana natsangana amin'ity taona ity. Renao ve izany? Izany hoe dix mille, mille azafady an, ny fiangonana natsangana toerana samy hafa mba haka toerana ho an'ilay Andriamanitra Tsitoha, ho voninahitry ny anarana ary ho henatra ho an'ny devoly. Ty hafa-tanana ho an'i Jesosy. Aleloia. Nandre zavatra ohatr'izany ve ianao taloha? Zavatra tsy mbola re sofina, tsy mbola hita maso. Izay no ataon'Andriamanitra ao fiainan'ny olona eto androany. Ka raha ianao ilay resahana, manaova amen mafy ô. Henoy ary henoy tsara ilay ambaratongan'ny fitiavanao, ilay firehetan'ny fitiavanao an'Andriamanitra. Hoe ahoana ny hafanan'ilay izy, hafanan'ilay fitiavana, na ahoana ny maha tena marina an'ilay fitiavana, izay no mamaritra ilay ambaratongan'ny fisehoanao amin'ny maha manoatra ny mpandresy anao. Ka eto amin'ity tendrombohitra ity, hitako Andriamanitra hanao batisa ny tsirairay avy eto amin'ilay fitiavana ambony lavitra. Manaova amen mafy. Ka fanontaniana izany, ahoana ny fomba fitiavako an'Andriamanitra? Ahoana ny fomba fitiavako an'Andriamanitra? Voalohany, mila tianao Andriamanitra Amin'ny sainao rehetrarehetra, fanahinao rehetrarehetra sy ny tanjakao rehetra. Tsy maintsy feno ilay izy, anatiny sy ivelany. Tianao izy amin'ny fonao rehetra, fanahinao rehetra, sainao rehetra, sy ny tanjakao rehetra. Tena hoe fitiavana feno, ivelany sy anatiny. Lioka toko fahafolo andihy faha 27, Korintiana voalohany toko fahafito andihy fahasivy. Asio soratra masina hafa, mazava be ilay izy. Ny fitiavana an'Andriamanitra amin'ny fonao iray manontolo, ary fanahy, saina, ary tanjakao. Ilay fahasoavana anao an'izay, raiso izay fahasoavana izay izao amin'ny anaran'i Jesosy. Ka amin'ny soratra masina, mahita ohatra maro tsika an'izay. Ohatra, misy an'ilay Hebre telo, Daniela toko faha telo andihy faha 18. Hitantsika ilay zavatra nitranga ao. Eo ilay ilay Hebreo telo, hoy izy, Izay tsy hanompo an'Andriamanitrao, na ilay ilay andriamani-kafa, hoy izy, na sary olona volamena izay atsanganao. Inona mahatonga zareo mahasahy mijoro ohatr'izany? Fitiavana an'Andriamanitra. Teneno hoe izany, fitiavana an'Andriamanitra. Ary nandresy ve zareo sa tsy? Resy e! Dia tahaka izany koa ianao, handresy ianao. Bishop Oyedepo a, nizara foana Andriamanitra. Hoe tsy fantatrao le tsiambaratelon'ny fahombiazako amin'ny fiainana raha tsy fantatrao izy izy le fidoboko foko an'Andriamanitra. Tsy fantatrao mihitsy le fahombiazako izy izy raha tsy fantatrao le fidoboko foko an'Andriamanitra. 1986 septembre niteny an'izay fanekena izay izy. Anatin'ilay taratasy a, dia hoe manao tombo-kase ho an'ilay vady an'Andriamanitra. Dia noteneniny tamiko ilay izy, tsy adinoko mandrakizay. Tao anatin'ilay fiangonana mbola tsy vita izay tamin'izay. Dia izaho nanao fanekena ho an'Andriamanitra. Nareo ve, ianao ve hozy izy, mbola hanaiky hanambady lehilahy ohatranà? Hoe tena anatina voady tanteraka, tombo-kasena voady. N'aiza n'aiza ahinarina irahan'Andriamanitra anà dia izany ny alehako. Dia mbola mieritreritra ve ianao fa mbola hanambady anà? Toy izaho tamin'azy, Ie tompoko. Ka raha manaiky ianao ary, dia ataovy sonia ary ity taratasy ity. Tena ataoko mihitsy ilay sonia mahery vaika. Fitiavana an'Andriamanitra. Fitiavana an'Andriamanitra. Tsy isalasalana fa anisan'ny tena famantarana nahatonga anà nanaiky hanambady an'azy dia ny fitiavany an'Andriamanitra. Henoy tsara nareo le tokan-teny ireo. Aza manambady lehilahy na vehivavy izay tsy tia an'Andriamanitra izany ô. Teneno hoe reko izay. Teneno tsara, reko izany. Kasiho mihitsy ilay sofinao dia teneno hoe reko izany ô. Na lehilahy na vehivavy izay tsy tia an'Andriamanitra. Ka miteny aminay tika ianay tika ianao, mpandainga izany. Mpandainga izany. Hay tika ianao tika ianao. Izay tenenin'ilay lehilahy na ilay vehivavy amin'izay dia hoe te hanary anao aho, te hanary anao aho satria ho rava ianao fa tsy ho tratran'izany anie ianao. Ho za tsy ianao anie izany. Ho anareo ray aman-dreny, anisan'ny famantarana tokony jerenao mba hanaiky ianao hoe hanambady io zanakao io dia ilay fitiavana an'Andriamanitra. Hoe ilay olona mitady hanambady an'izy iny ve tia an'Andriamanitra? Izay no tena fanontaniana lehibe indrindra. Raha vao eo ilay fitiavana an'Andriamanitra dia mamirapiratra izay ny hoavin'ilay olona. Ilay Andriamanitry ny lanitra hanome an'azy hoavy mamiratra. Afaka mandre amen mafy ve aho? Ka ahoana izany ny fomba fitiavantsika an'Andriamanitra? Faharoa tsika izao, zava-dehibe. Mila fikirinao Andriamanitra tahaka ny olona manambady an'Azy ianao. Fikirinao Andriamanitra tahaka ny hoe manina? Tahaka ny fanambadiana. Isaia 44 andihy fahadimy. Isaia 44 andihy fahadimy. Le namorona anao no inona hoe? 54 azafady. No vadinao. Hoe ilay mpanao anao no vadinao, Jehovah Tompo maro no anarana, Ilay Masin'ny Israely mpanavotra anao, Andriamanitry ny tany rehetra no anarany. Ka tokony hofikirinao Andriamanitra tahaka ny ho vadinao. Korintiana faharoa 11 2 a. Izaho izy saro-piaro anao tahaka ny maha-saro-piaro ahy amin'Andriamanitra, fa nataoko inona anareo? Fofombadin'ny lehilahy iray ianareo, mba hatolotra tahaka virjiny madio an'i Kristy. Iza aminareo eto manambady hoe atsangano eo ny tananao? Raha manambady ianao dia atsangano eo ny tananao, afaofay amin'ny Tompo hoe ny tananao. Dia manao Mika Aleloia hoe. Na tsy manambady ary ianao, aza manahy fa ho avy ny anjaranao e. Tsy haiko le amen a. Mety mino ianao androany hahazo fanambadiana mahagaga na misy mino ianao any zanakao dia efa miarahaba anao mialoha aho satria ity silo ity a silo ho anao ity. Hisy fifandraisana mahagaga. Ahoana fanatsoikana azy teo? Fifandraisana mahagaga. Tsy hoe namboarimboarin'olona fa fifandraisana avy any an-danitra. Misy olona ianao mivoaka eto androany tonga dia mifanena amin'ilay vadinao ianao. Mifanena amin'ilay fahagaganao ianao. Manaova amen mafy. Tahaka ny fanambadiana, fikirinao Andriamanitra. Inona dikan'izany hoe ilay fikirina be izany? Tsy raisinao mandeha ho azy an. Tena hoe fikirinao mafy, samborinao mafy. R, Tena hoe samborinao mafy, tazominao mafy. Loyal ianao amin'ilay olona. Tsy miovaova ianao amin'ilay olona. Tsy manaiky ianao misaraka amin'ilay olona. Toherinao ny fisarahana. Tena mipetaka amin'ilay olona ianao. Izay no dikan'ilay izy. Ilay hoe miraikitra amin'ilay olona. Ary Baiboly no miteny. Tia an'Andriamanitra izany an. Dia ohatran'ny hoe miraikitra ohatran'ny anatina fanambadiana. Be dia be ny olona. Vao nanambady izy an, hitanao tonga dia nitariha ray aman-tolo feno fitiavana, hay tiako anah, tiako anah, mifampiteny foana, hay aseho foana na le fahatsaran-toetra. Rehefa mandeha amin'izay ny taona an, raisina ohatran'ny mandeha ho azy amin'izay ilay vadiny. Izany no fataon'ny olona matetika. Amin'ny fitiavana an'Andriamanitra. Vao nateraka indray ianao, tonga dia mirehitra be an'Andriamanitra. Tena Andriamanitra. Lasa ianao tonga dia mirehitra be an'Andriamanitra. Fa mandeha amin'izay ny fotoana, ohatran'ny raisinao mandeha ho azy izany Andriamanitra. Fa ao aorianan'ity Silo amin'ity taona ity, tsy raisinao mandeha ho azy intsony Andriamanitra. Ka mila miasa ianao izany amin'ny fitiavanao an'Andriamanitra. Ataovy azo antoka hoe mitombo ilay fitiavanao an'Andriamanitra isan'andro. Fitiavan'Andriamanitra hatramin'ny farany, izay fahasoavana izay, raiso izay fahasoavana izay. Rota toko voalohany, andininy fahenina ambin'ny folo, ary Baiboly miteny, N'aiza n'aiza alehanao, dia any ny alehako. N'aiza n'aiza ipetraranao, dia any koa no ipetrarako. Rota nanapa-kevitra hifandray amin'ilay rafozany. Niafarany, izy tao anatin'ilay taranaka le nampitranga nampiteraka an'i Jesosy Kristy. Ka misy olona eto tantaran'ny olona lasa tsara be amin'izay. Ka raha ianao ilay resahako manaova amen mafy e. Ka ahoana ary ahatonga anao ho manoatra ny mpandresy amin'ny alalan'ny fitiavana an'Andriamanitra? Ahoana? Ahoana ny fitrangan'ilay izy? Voalohany, rehefa tia an'Andriamanitra ianao, lasa mitondra fanatrehan'Andriamanitra hatrany ianao. Lasa mitondra fanatrehan'Andriamanitra foana. Rehefa mandeha anatina fitiavana ianao, dia mitoetra amin'Andriamanitra, ary Andriamanitra mitoetra ao aminao. Tadidio fa Andriamanitra fitiavana, ka fandehanana amin'ny fitiavana izany dia fandehanana miaraka amin'Andriamanitra izany. Fanatrehan'Andriamanitra izany ilay resahana eto, ka mazava eto fa tsisy olona hoe miaraka amin'Andriamanitra ka hoe mahatsapa faharesena. Ka raha vao ianao manomboka hitia an'Andriamanitra mihoatra lavitra noho hatramin'izay. Dia ho hitanao fa lasa hisitraka fanatrehan'Andriamanitra foana ianao. Teneno hoe, Raisiko izany. Jaona voalohany toko fahaefatra andininy fahenina ambin'ny folo. Jaona voalohany 4 16. Ny tenin'Andriamanitra miteny mazava tsara. Ary tsika hozy izy mahalala sy mino ny fitiavan'Andriamanitra antsika. Andriamanitra dia fitiavana, ary izay mitoetra amin'ny fitiavana dia mitoetra ao amin'Andriamanitra, ary Andriamanitra ao aminy. Za zany, fa ahoana ianao io? Teneno mafimafy hoe. Raha Andriamanitra momba antsika, Romana huit 31, dia iza no hatohitra antsika? Asan'Apostoly toko fahafolo andininy fahavalo amby telopolo, tarika mikasika an'i Jesosy Kristy. Soratra Masina miteny mazava fa Andriamanitra hozy izy nomba an'azy. Ahoana hozy izy mikasika an'i Jesosy Kristy, izay nosoran'Andriamanitra tamin'ny Fanahy sy ny hery, nandehandeha nanao soa, nanasitrana izay nampahorian'ny devoly, satria Andriamanitra nomba azy. Ka ilay fanatrehana n'Andriamanitra izany nahatonga zavatra mitranga. Fa manomboka androany, hanomboka hisitraka fanatrehan'Andriamanitra ianao. Rentsika mpanompon'Andriamanitra nizara foana mikasika ny hoe tamin'ny mbola vao namboarina ity fiangonana ity dia tonga amin'ilay toerana izy dia hoy izy miteny foana hoe za mahatsapa fanatrehan'Andriamanitra eto, mahatsapa fanatrehan'Andriamanitra, tsapako Andriamanitra hozy izy. Izany ilay fanatrehan'Andriamanitra, tsy mahagaga. Natsangan'Andriamanitra ho an'ny tenany ity Canaan ity hoe tanàna tena mamehy voninahitra ny anarany. Ary resy daholo ny hery ratsy rehetra. Tsy hoe fefy tabernacle fotsiny an, fa le le arc koa tena manomboka mitsangana feno fomba feno hery mihitsy. Tena hoe tonga hampitranga henatra ho an'ny fahavalo mihitsy. Andriamanitra hanao tantara mitovy aminao koa. Manaova amen mafy. Hoy za, Andriamanitra hanova ny tantaranao. Ary amin'ny soratra masina manana ohatra maro tsika olona tia an'Andriamanitra. Ohatra, Josefa. Josefa tia an'Andriamanitra ary nisitraka fanatrehan'Andriamanitra izy. Asan'Apostoly toko fahafito andininy fahasivy. Soratra masina miteny mazava be. Andriamanitra niaraka tamin'i Josefa. Andriamanitra nomba an'i Josefa. Andriamanitra koa hiaraka aminao eto amin'ity toerana ity. Afaka mandre amen mafimafy kokoa ve za? Ary satria Andriamanitra nomba an'i Josefa, dia nanjaka tao Egypta izy. Tadidio ilay tantaran'ny Genesisy. Ok izay ilay andevo amin'ny fiainana. Ok izay ilay mikohaka eo anatrehan'ny olona. Fa rehefa miala eto amin'ny Silo ity, Silo amin'ity taona ity ianao, manomboka mijoro matanjaka tsara ianao anatrehan'ny olona. Raha Andriamanitra momba anao, tadidio izay, ilay fisondrotana, ilay mendrika ho anao iny, omena anao izany. Misy aminareo be dia be miala ato amin'ity tendrombohitra ity, hihaona amin'ilay taratasina fisondrotana ianao. Misy aminareo miala eto, mahazo taratasina asa vaovao. Misy aminareo miala eto miaraka fijoana vavolombelona, hahatonga ny vavanao io lasa hihirahira mihitsy. Raha ianao ilay olona resahina, manaova amen mafy e! Faharoa. Raha mitranga izay, Andriamanitra hampitranga tahotra any amin'ny firenena rehetra rehetra, any amin'izay toerana anitsahan'ny tongotrao. Deoteronomia toko faha-11 andininy faha-22. Deoteronomia 11 22. Raha hitandrina tsara izao lalàna rehetra izao ianao handidiako anareo, anareo ka manaraka azy ary ho tia an'i Jehovah Andriamanitrareo sy handeha amin'ny lalany rehetra sy hifikitra aminy. Dina zavatra mitranga, andihy fahatelo amby 24. Andihy faha-24. Studio. Teneno hoe ny tany rehetra. Anisan'izany ve ilay firenenao? Hitsao tsara ilay taninao. Hitsao tsara ilay toerana misy anao izao. Tany rehetra, teneno hoe tany rehetra. Teneno hoe tany rehetra. N'aiza n'aiza misy anao amin'izao fotoana izao, maneran-tany, Baiboly miteny, ny tany rehetra izay hodiavin'ny faladian'ny tongotrareo dia ho anareo, ary ho fahavalona rehetra rehetra eo ambany tongotrao daholo. Afaka mandre amen mafimafy kokoa ve za? Salamo 114, 1 ka hatramin'ny 7, Noho ny fanatrehan'Andriamanitra, ny tendrombohitra lasa nitsoaka teo anatrehan zareo. Ka manomboka androany ny tendrombohitra hanomboka hitsoaka eo anatrehanao io. Ny zavatra nampihorohoro anao iny, lasa iny indray mihorohoro anatrehanao. Tadidiko foana ilay tantara ilay mpanjakan'i Seba, taona maro lasa, tany Liberia. Izay tena nankalazaina be mihitsy izany olona izany tam. Fa vao nandre fotsiny ilay mpanjakan'i Seba hoe tonga Bishop Oyedepo tao amin'ilay toerana, mitovy hotely amin'ilay mpanjakan'i Seba, tonga dia raisiny ny entany dia lasa izy nitsoaka haingana. Tadidio tsara mihitsy ilay tantara, ilay hotely, ilay sarin'ilay hotely. Hoe lasa mitsoaka ilay fahavalonao nefa ianao tsy miady aminazy akory. Ka le le mpanjaka vavy ratsy saina any Seba iny, le mampahory anao iny, lasa hitsoaka aminao iny, tsy hampahory anao tsony. Hamaranana azy teboka fahatelo tsika izao an. Tsy hisy fahavalo izany hanomboka hiady aminao. Fa ny ady rehetra fiainanao an, tonga dia efa vita daholo. Ny ady rehetra rehetra nanaraka anao tamin'ny Silo ity, efa ady efa vita. Dia izay no dikan'ilay hoe manoatra noho ny mpandresy. Tadidio Joda, tantara faharoa andininy faha-15. Nomen'Andriamanitra fitsarana manodidina zareo satria zareo nanao fanekena ho tia an'Andriamanitra. Ka man, ato amin'ity tendrombohitra ity, ianao satria nanao fanekena ho tia an'Andriamanitra mihoatra lavitra hatramin'izay, ary raha ataonao izay, ny fahavalonao rehetrarehetra nanaraka anao teto, hitsoaka eo anatrehanao. Andrit, ao amin'ny Baiboly iray manontolo sy amin'ny andro izao, mahita olona isika be dia be izay tena hoe héros, lasa manoatra noho ny mpandresy. Tadidio io raintsika Abrahama, Isaia 41 andihy fahavalo, Abrahama sakaizan'Andriamanitra mandrak'ity ny androany, mbola misy foana ny lehilahy sy vehivavy maneran-tany mbola miteny an'ny tenany foana hoe zanak'i Abrahama. Anisan'izany tsika sy ianao. Ka hisy olona tahaka an'i Abrahama koa hiala eto avy eto Silo eto androany. Tadidio koa Davida, Samoela voalohany, lehilahy araka ny fon'Andriamanitra. Samoela voalohany 13 14. Hoy ny Baiboly hoe lehilahy araka ny fon'Andriamanitra izy. Dia Samoela faharoa andininy fahavalo ambin'ny folo, toko fahavalo ambin'ny folo andininy fahatelo. Hoy izy ny olona mikasika an'i Davida, ianao izy mihoatra ny olona arivo, eo ohatra mihoatra ny olona arivo ianao irery. Ahoana izany fitranga izany? Satria noho ny tia an'Andriamanitra tia an'Andriamanitra izy. Fa misy tantaran'ny olona hiova eto e! Ka raha ianao ilay resahana manaova amen mafy. Ahoana mikasika an'i Paoly Apostoly? Asan'ny Apostoly toko faha 11 andininy faha 11. Ilay Andriamanitra tonga eto an-tany hozy izy amin'ny endrika naha olombelona. Ka ianao koa izany tonga eto am, miala eto amin'ity silo ity, lasa Andriamanitra eo anatrehan'ilay fahavalonao. Amin'io asan'ny Apostoly io koa, saika nitorahan zareo izy. Fa vao nitorahan zareo izy mbola nitsangana ihany izy. Ka zavatra tady hanimba ny anjara voatendrinao, ho potika izany eto amin'ity tendrombohitra ity. Mahita tantara maro tsika, sy fijonavambelona maro. Fijonavambelonao no manaraka. Rentsika ilay tantaran'olona maro izay tia an'Andriamanitra, dia lasa manoatra ny mpandresy zareo taty aoriana. Jereo mpanompon'Andriamanitra eto amin'ity toerana ity. Tadidio tsara ilay olona nitsangana tamin'ny maty. Efa fatorana izy, efa maty, 24 ora, efa nisy vavaka natao. Dia hoy ilay olona hoe, Le Andriamanitra izay tompoin'i Bishop David Oyedepo, vao nandre an'izany ilay maty tonga dia nitsangana tamin'ny maty. Fa dra koa n'inona maty eo amin'ny fiainanao, hitsangana maty izany. Tompo ô, ampio aho mba ho tia Anao mihoatra lavitra eo hatramin'izay. Izany no tokony ho vavaka ataontsika. Izay ny vavaka ataoko foana, matetitetika. Tompo ô, ampio aho mba ho tia Anao. mihoatra lavitra, amin'ny fomba mitombo be lavitra. Mba te hanao izay vavaky ny ray aman-dreny indray izay ve ianao? Aleo tsika isaina hoe hitsangana, n'aiza n'aiza misy anao. Asandrato ny tananao ankavanana, dia mivavaha ianao amin'Andriamanitra ampio mba ho tia anao be lavitra, mihoatra lavitra noho hatramin'izay, amin'ny fomba mitombo. Asandrato ny tananao dia ataovy izay vavaka izay. Tompo ô, ampio mba ho tia Anao amin'ny fomba mitombo mihoatra lavitra hatramin'izay. Izay tokoa ny nitranga. Amin'ny anara-maherin'i Jesosy vavahantsika. Asandrato ny tanana ankavanana dia avereno ity vavaka ity, teneno hoe, Tompo ô, manomboka androany, ampio mba ho tia Anao amin'ny endrika mitombo be lavitra. Amen. Tafatanana ho an'ny Tompo a. Mazahoa toerana. Hallelujah. Alléluia. For that powerful word from the Lord, somebody Ny amin'izay put those teny mahery hands vaika izay together for tavany amin'ny Tompo a, Jesus. tiafatanana ho an'i Jesosy a. In this first hour Amin'ity ora voalohany ity an, famangiana ity an, Silo amin'ny 2021 an, fotoana vavolombelona Silo an, teneno hoe fotoana fahombiazako, fotoana vavolombelona Silo, ho voninahitr'Andriamanitra, manana vavolombelona 27 tsika voasoratra. Fa noho ny fotoana, anankienina ihany no zaraina. Ka ireto olona antsoina ireto izany ho antsoina mba hanatona ny alitara, Filomena Timi, Mamose, Madame Mamose, Pastor Bright Mokogu Pasteur from Bright. LFC Ijebu-Ode. Pastor Bright Mokogu Pasteur Bright, from LFC Ijebu-Ode. Sister Mercy Great Anabavy from Mercy, LFC Otukpo. Sister Mercy Great. Mrs. Mercy Oga Madame from Mercy LFC Iyanodo, Oga. Lagos. Mrs. Mercy Oga. And Sister Stella Sasime from Anabavy Bayelsa State. Stella. Put those hands together and the faster you clap, the, the more Tiafa-tanana ho faster an' they come. izay olona izay an. Tiafa-tanana ho an'ny Tompo an. Hallelujah. Arakaraka Please ny come forward hamafin'ny to share tehakao your an, testimony. arakarak'izay koa Put those haingana hands ilay together olona. for Jesus, everyone. Tiafa-tanana ho an'i Jesosy. Your name and what the Lord did. Ny anaranao sy zavatra nataon'ny Tompo an. Deraina ny Tompo an. Shiloh 2021. Silo 2021, More than a conqueror. manoatra no mpandresy. My name is Pastor Bright Mokogu from Pastor LFC Bright, Ijebu-Mushi. Avy any amin'ny Praise the Monier Chapelle à Jele- Jelese. God terminated the siege of barrenness of 4 years in my family. Andriamanitra namarana ny ozon'ny famombana efa-taona tao amin'ity In 2016 I fianakaviana got ity. married. Tamin'ny 2016 izay nanambady After which we have been believing God for the fruit dia of the nanandrandra womb. an'Andriamanitra izay mba My hahazo wife zanaka. came to Shiloh for the first time Ny in vadiko tonga tao amin'ny 2019, which Silo she tamin'ny attended 2019 the Mother of All Nations dia nanatrika ilay kilasin'ilay hoe ray sy firenena maro. Bishop Aremu said, he said, Dia "No Bishop place Aremu will survive tanatin'ilay at vavaka this niteny hoe mountain." tsisy zavatra ratsy izany ho And we ta- came into haharitra the tamin'ity world, tendrombohitra ity. which we look, she now said we should go and buy our baby things and be Dia dancing niteny with ilay it. mpanompon'Andriamanitra We hoe ndany came ianao to the mividy an'ilay mysteries fitaovana ho an'ny ankizy of the kely, commission. ho an'ny And in zanakao. 2020, Dia my tamin'ny wife 2020 was found pregnant. dia lazaina fa bevoka ny vadiko an. The doctor that said my wife had multiple fibroid PIDs. Ilay dokotera ilay niteny hoe misy He fibroma was be the dia be same anatin'ny person vatan'ny that vadiko. found my wife Dia izay pregnant. dokotera izay ihany no And in niteny hoe bevoka ny vadiko. 2021, my wife Dia 2021, gave birth to greatness. teraka ny More greatness We have come to return glory to God ny of vadiko. Averiko an'Andriamanitra ity iraka ity ny Celebrate Jesus voninahitra, four ankalazao years Jesosy. barrenness terminated Efa-taona at momba fahafaran'Andriamanitra tamin'ny Silo. Jesus. Dia afa-tanana an'i Jesosy. My name is Ny anarako an, Miss Mercy Great. Mercy, Mercy I'm here Great. this morning Tonga to eto andro return amin'ny maraina, all glory to the hamerina God voninahitra of an'Andriamanitra, transformation, ilay the mpanovo, God of settlement. ilay Andriamanitra I mpampitoetra. got wedded in 2016 Nanambady aho tamin'ny and the devil 2016. came. Dia tonga ny devoly. Dia tamerina voninahitra fiderana an'Andriamanitra satria ilay zavatra tsy hay atao dia nataony hay atao. Bevoka teo no eo dia tonga ny devoly. Dia tonga koa ny voka faharoa dia lasa misy amin'ilay tube zany misy aretina koa fa omen'Andriamanitra fandresena rehefa niteny dokotera hoe le tube filopana ao anaty vatana lazaina fa misy aretina hoy za tsy tantaraiko le tanta le olana satria le Andriamanitry Bishop Oyedepo efa nametraka le zanaka ao amiko Dia izay no niafaran'ilay izy. Tsy notantaraiko tamin'ny tenako ilay olana, tsy notantaraiko tamin'iza n'iza ilay olana, ilay resaka fahasalamana, fa bevoka aho fantako. Satria izaho mpandamina tany amin'ny toerana misy anà, dia be dia be ny olona na olona nampaheresiko tany amin'ilay toerana misy anà, nambarako ny teny faminaniana ho an'azy, na nampahery an'azy. Dia teneniko izy hoe ny devoly hijanona izany. Efa-taona famombana, efa-taona afa-jaza, fa farana an'Andriamanitra ilay izy. Teraka soamatsara, tsy misy fanampian'ny mpanao siansa, averiko an'Andriamanitra voninahitra ilay mpanao an'ilay izy. Ankalazao Jesosy. Tsisy fia tube filopiana zany le vavy, zany hoe tsisy toerana ho an'le zaza ao anatin'ny kibon'le vehivavy an, nefa bevoka izy an, teraka izy. Praise the Lord. My name is Philomena Timi. Philomena Timi ny anarako an, avy any Port Harcourt. Accueil any amin'ilay fiangonana misy anay an. 2010. 2010, Papa niteny an, Papa niseho tamin'ny nofy, dia za, dia niteny tamiko izy hoe ndana ianao miova toerana, dia namehy soratra masina anah izy, adinoko ilay soratra masina, fa lasa nankany amin'ilay toerana, dia tsy nandroso ilay fiainako tamin'izay aho, fa vao nifindra tany Port Harcourt dia lasa nihatsara ny fiainako. Dia niaraka tamin'ny sorona Silo aho tamin'izay. Dia isaky ny Silo rehetra rehetra, dia teneniko Andriamanitra hoe, Omeo anah ny taniko eto Port Harcourt, omeo anah ny tranoko an. Dia omen'Andriamanitra anah ilay tany an. Dia omena, dia tamin'ny 2017, 2019 amin'izay an, omen'Andriamanitra tany hafa indray aho. Dia teneniko hoe, Ray ô, tsy ho vitako irery ity, fa Ianao, ilay Andriamanitra tompoko ato amin'ity iraka lehibe ity afaka hanao anà. Septambra, nanomboka nanangana trano amin'izay aho. Dia tanatin'ilay fotoana izay aho nitafihana ny zanako aho. Nentiko tamin'ny any hopitaly ny zanako. Dia omen'Andriamanitra trano duplex, trano, dia ilay zanako koa amin'izao salama tsara eto Silo izy amin'izao, Andriamanitra ry ahy voninahitra. Fahombiazana ara-bola, 20 taona io vehivavy io izany nahantra foana fa na lasa nahita fahombiazana ara-bola izy, tia fahatanana ho an'i Jesosy. Praise the Lord. Deraina I'm ny Tompo Mrs. a. Melody Oga. I've come Melody to ny give anarako God a. thanks for Tonga eto aho hisaotra marital an'Andriamanitra healing and career ny breakthrough. fanasitranana ara-panambadiana sy I fahombiazana joined amin'ny this asa. commission in Niditra 2013. tamin'ity iraka ity aho I tamin'ny come from a 2019 family of nine children anatina and I am fianakaviana the hoe sivy aho seventh child. no No mpianadahy. one has ever gotten married in my family, Tsisy including nana- my na- late parents. tsisy nanambady ny tao So I anatin'ny made a raha na- covenant rahalahy sy with God nanabaviko. that I will be the first to be Dia married za nanao and fanekena break that amin'Andriamanitra hoe za covenant ny olona of no hanambady marriage. voalohany In ato. 2018, God connected me to my Dia tamin'ny God-ordained 2018 husband. aho, nataon'Andriamanitra In the fanena process tamin'ny of vadiko aho. courtship, the devil showed Dia up. tamin'izay mbola mpisipa My dia niseho ny husband devoly. and my fiancé Le lost his fiancé job ako and accommodation in very asa Sydney. tamin'izany dia And very me, ny I became tranony koa. sick. I went to the Za hospital. koa narary aho The nankany test amin'ny and hopitaly scan, aho. and scan results showed that Dia ny I scan, had scanner tuberculosis miteny and a hole in my hoe chest. voan'ny tuberculose aho ary The misy devil aretina ao wanted amin'ny to end the tratrako. relationship in that he Dia would te say he hamarana can't an'ilay marry me because fiarahana I'm mihitsy. sick. And Dia me le also, I will back off because he lost his job. dia lehilahy miteny hoe To the devil, le lehilahy zany we tian'ny supported devoly each hiteny hoe other. tsy te hanambady We anao aho have been satria marary ianao. We Dia le prayed vehivavy and koa le vehivavy koa fasted. tian'ny devoly And hiteny hoe also te increased hisaraka the aminao level satria tsy of manana asa prayer. ianao. Fa nefa We zay kept vao mahay praying mifankatia in be our vao mahay prayers. rehatra be dia In lasa nanompo an'Andriamanitra izay. God restored my health and 2019 sealed naven'Andriamanitra my ny fahasalamako aho. My husband, Sitrana tanteraka ilay tao amin'ny tratrako aho. Le vadiko aho manana manana master, manana doctorat amin'izao. Nanana niasa sécurité aloha izy, mpanadio izy tamin'ny voalohany mba hahazo vola. Fa tamin'ny 2019, tsisy vola tao am-pelatananay, tao amin'ny compte-nay. Lasa izay nanao fivadikana fito andro sy fito alina. Vavaka ho an'ny olona rehetra mba maniry hanao fanambadiana. Dia ho an'ny olona rehetra rehetra mba tsy hanana korotana fanambadiana. Tamin'ilay alina farany ilay fiderana sasakalina, niteny tamiko ny vadiko, Ry chérie, nahazo an'ilay asa aho! Dia rehefa niteny an'izany izy, niteny an'ilay karama izy, fois cinq an'ilay karama an'ilay asa taloha, ilay asa roa taloha. Dia amin'izao fotoana izao hoe manan-kalaza ny maha-iray taona ny fanambadianay averiko an'Andriamanitra voninahitra. Misy mankalaza an'i Jesosy ve izany amin'ny fijoroana vavolombelona mahagaga izany? Enao no manaraka hijoro vavolombelona amin'ny Silo. Tefa tanana ho an'i Jesosy. Izay mankalaza an'i Jesosy dia afa-tanana Andriamanitra ary manaova horakoraka. Samoela voalohany toko fahatelo andiany faha 21. Andriamanitra niseho indray tao Silo. Naneho ny tenany tamin'i Samoela izy tao Silo tamin'ny alalan'ny tenin'ny Tompo. Nane, nahazo an'ilay dose voalohany tsika, nahazo an'ilay dose faharoa tsika, zao tonga ilay dose fahatelo. Ka misy olona vangian'Andriamanitra indray eto e! Ka raha ianao ilay resahana manaova amen mafy. Fa rehefa tonga ny tenin'Andriamanitra dia tonga foana izy miaraka amin'ny anjaranao. Ka tiako ho fantatrao n'inona zavatra mitranga aminao, le anjaranao handresy an'le zavatra mitranga aminao io. Ka tsy ho ela dia ho avy le tenin'Andriamanitra. Fa ianao mila manambara an'le fiandrandanao mba amin'izay le zavatra mitranga iny mba ho lasa mivadika ahazo an'le anjaranao amin'le tenin'Andriamanitra ianao. Ka tiako ianao hitsangana androany maraina hanambara an'ilay fiandrandanao eny atrehan'Andriamanitra. Hoe rehefa tonga ilay tenin'Andriamanitra, ilay anjarako rehetra ao amin'ilay teny, hamadika ilay zavatra mitranga eto amin'ity tendrombohitra ity, amin'ny anaran'i Jesosy. Ny anjarako rehetra ao amin'ny tenin'Andriamanitra, hamadika zavatra mitranga rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Ray adidinay fa rehefa tonga ny teninao, Ny anjarako aminao hamadika le zavatra mitranga. Misaotra Andriamanitra mahery a. Amin'ny anaran'i Jesosy vavahantsika. Hitondra le teny fahatelo zao mpanompon'Andriamanitra le vice président any Living Faith Church Bishop David ao BOE te afatana hanao fiderana an'Andriamanitra. Misaotra Jesosy. Raha tena ho an'ny Tompo le tehaka Ataovy mafy be. Mendrika lehibe kokoa izy e. Mba afaka mikiaka ve ianao hoe manoatra noho ny mpandresy aho? Rainay izay any an-danitra ô, misaotra Anao izahay androany maraina. Hatramin'ny andohan'ny andro, nandrotsaka ranonorana Ianao taminay. Ny tsirairay avy an, sy ny fiangonana rehetra rehetra izay mivory eto, tsy eto amin'ny tanin'i Silo ihany an, fa any amin'ny toerana fijerevana rehetra, amin'ny firenena rehetra maneran-tany. Raiso ny fisaoranay an, raiso ny fisaoranay, raiso ny fisaoranay, amin'ny anaran'i Jesosy. Ary izao an, misokatra ny fonay ho Anao. Sahano izay, ataovy voky izay. Omeo fahazavana izay, omeo hery izay. Aoka ny anaranao ray amim-boninahitra, amin'ny anarana mahagaga an'i Jesosy. Te afa-tanana ho an'ny Tompo aho, mazahoa toerana. Ny amin'ilay teny rentsika teo avy amin'ny renintsika, ndao hitehaka ho an'ny Tompo aho. Za mino fa amin'ny alalan'izay teny izay, ny fontsika. Efa tena hoe Your love for God idiran'ny will not fitiavana go down. an'Andriamanitra. Ka fitiavana an'Andriamanitra tsy hidina zany. Your love for God will be on ever increasing dimension. Fitiavan'Andriama- fitiavanao an'Andriamanitra hitombo hatrany. The next word we shall be receiving Ka ny is tenin'Andriamanitra manaraka engaging the power of divine secrets. dia hoe mampiasa And I le cannot herin'ny take for tsiambaratelo avy any an-danitra. This Tsy raisiko mandeha ho azy privilege ity and opportunity izao tombontsoa that is fahafahana given to omena me anazy izao. again by my very dearly beloved father, Izay God's le servant, raiko malalako the aho apostle of this mpanompon'Andriamanitra, commission. apostoly an'ity iraka ity. The grace at work upon his life Le fahasoavana is miasa eo amin'ny working fiainana, through me right now. miasa eo amiko izao. And I believe that we Ary all mino shall aho, be blessed in Jesus' antsika name. rehetra rehetra dia ho tahiana amin'ny anaran'i Jesosy. Engaging the Mampiasa power of an'le hery, divine secrets. Deuteronomy chapter an'le hery ny 29, tsiambaratelo avy any verse an-danitra. 29 is our Deuteronomia text. 29 29. The secret things. There are open things and there are secret things. Ny zava-miafina, misy ny zavatra Open mihitsy things zany, make misokatra, common dia men. misy nefa zavatra miafina. Misy zavatra Secret hitan'ny olona things rehetra, make fa stars in the zava-miafina kingdom. dia ireny no mamp- mampakitana ao They fanjakan'Andriamanitra belong unto the zava-miafina. Lord our God. Tsy eo Andriamanitsika, any Jehovah Andriamanitsika hozy izy ny zava-miafina. But Deuteronomy out of 29, these secret 29, things, Fa avy amin'io zava-miafina io, he chose to reveal dia misafidy izy them to haneho us, his children, antsika le forever. zanany mandrakizay. So as children of God, we are Ka maha entitled to zanak'Andriamanitra the antsika, secret of God, dia mendrika that tsika we may azo an'ilay do zava-miafin'Andriamanitra. all the words of this law. Mba amin'izay a, mba hanao a, ny teny rehetrarehetra In anatin'ilay every lalàna. house, children are entitled to the properties Ao of their an-trano father. rehetrarehetra dia ny zanaka rehetrarehetra dia mendrika ny hahazo an'ilay fananana Our ao anatin'ilay God trano. operates by secrets. Ka Raintsika any an-danitra dia miasa amin'ny alalan'ny zava-miafina. And in the course of Shiloh 2021, God will Ary deliver to amin'ity you Silo secrets. 2021 ity, Andriamanitra hanome zava-miafina be dia be anao. Looking at great men in scriptures, we Raha discover mijery that mpanompon'Andriamanitra maro tsika amin'ny their soratra masina, stardom mahakintana is anazy rooted dia in ny the fakany a secrets ao amin'ny they discovered. le zava-miafina hitany. Their discoveries Nahita turned zavatra into zareo. their Dia zavatra stardom. hitany a natonga zareo lasa kintana. So secrets Ka ny zava-miafina are winning cards izay ny for those carte who will mampandresy become more than a conqueror. ho an'izay olona teo manoatra no mpandresy. It becomes necessary therefore for us for to keep Ka tena zava-dehibe ho hunting antsika zany a for the no secrets of God. Keep mihaza hunting le for the secrets of tsy God. ambaratelon'Andriamanitra na hoe zava-miafin'Andriamanitra. It will interest you to know that Ka mety mahaliana anao ny secret is not hahafantatra what you can study. le zava-miafina tsy hoe le It's zavatra not what you nianaranao can tany learn. am-pianarana, le zavatra It can afaka only ianaranao. be received Zava-miafina zany zavatra raisina as delivered by God, nomen'Andriamanitra, as revealed by God. Who is in nasehon'Andriamanitra possession of it. le tompon'le izy. It will interest you to know also that Mety mahaliana anao secrets koa cannot be fa ny copied. zava-miafina tsy Every afaka child of God tsy is afaka nofeno. entitled to specific secrets of his life. Ny olona rehetra dia Don't mendrika ny copy what hahazo somebody else ny has. zava-miafina daholo. Aza aza miezaka You are mangala-tahaka ny zava-miafin'olon-kafa. entitled to having your Ianao own mendrika ny front hahazo ny door. zava-miafinao manokana. Faith Tabernacle Faith is a Tabernacle, secret that God delivered to zava-miafina his servant. izay nasehon'Andriamanitra tamin'ny Nobody can mpanompony. copy it. Dia tsisy olona afaka manao kop- kopia an'io. Also, secrets cannot be contested or competed. Zava-miafina koa tsy afaka hifaninanana. If you find someone triumphing, Raha misy olona living as mandresy more ianao, than conqueror, hoe miaina manoatra no don't mpandresy try izy, to copy him. aza Don't mangala-tahaka try to anazy, compete with him. aza You mifaninana may aminazy, develop heart attack for it. fa mety harary fo amin'izany ianao. Men who have the secrets of God have no competitors. Ireo izay manana zava-miafin'Andriamanitra, ireo olona ireo tsy Have mifaninana you amin'iza n'iza discovered izany. that they do things with ease? Dia hitanao fa zareo Because tsy it is manao zavatra mora secret kely foana. revealed to them. Satria misy zava-miafina When aseho you aminazy. access the secrets of God, Rehefa struggles azonao ilay are zava-miafina terminated in Andriamanitra, your life. tonga dia mifarana fitototoana ny fiainana. Somebody ask. Misy olona manontany, nanontany anahako. Ianao hozy izy mitsikitsiky foana. Ianao ohatran'ny paozin'olona tsy mitondra problema izany. Doza ahy vokatrin'le zava-miafina naseho an'Andriamanitra anahako izany. Hoe ahoana ny atao hanaovana ny tsara indrindra amin'ny fiainana. Taona maro lasa, mpanompon'Andriamanitra niteny hoe nisy olona niresaka tamin'azy, O ry Davida, nga misy problema ve mba tonga amin'ny fiainanao ity? Dia namaly izy, namaly izy hoe, ah, mety tonga ilay problema fa tsy fantako. Manomboka androany aho, problema koa tsy hampidina anao io. Afaka raisina ny zava-miafina rehefa asehon'Andriamanitra ilay izy araka ny soratra masina vakintsika teo. Zava-miafina tsy azo amin'ny alalan'ny hakingan-tsaina. Mety mianatra ny dingana fiainana ianao fa tsy hahita ny zava-miafin'ny fiainana izany ianao amin'ny alalan'ny hakingan-tsaina. Daniela toko faharoa andiany faha 27 ka hatramin'ny 28, Noentina teo amin'ny mpanjaka izy. Daniala Daniela namaly teo anatrehan'ny mpanjaka. Hoe ilay zava-miafina nanontanian'ny mpanjaka dia tsy hain'ny olon-kendry. Ilay olon-kendry resahina io dia ilay manam-pahaizana. Ilay astrologique. Ireo ilay mitady any amin'ny hoavy. Mpisikidy, ombiasy. Ilay ombiasy ireo ilay mpanao magie, mpanao zavatra demony. Ilay mpanandro. Tsy nahavita nilaza ilay izy tamin'ny mpanjaka. Ireo efatra ireo, ireo spécialiste tamin'ny andron'ny mpanjaka tamin'ny andron'i Daniela. Fa Daniela nefa niteny hoe tsy vitan'ilay olon-kendry mahazo an'ilay izy, fa misy Ray, misy Andriamanitra any an-danitra hozy izy andiany fahavalo amby 20, naneho an'ilay izy. Ho asehony aminao koa ilay izy. Raiso ilay izy amin'ny alalan'ny amen mafy e! Tadidio tsara fa zanak'Andriamanitra rehetra afaka mandray zava-miafina. Misy Andriamanitra hozy izy any an-danitra izay mampiseho zava-miafina ka mampahafantatra an'i Nebokadnezara mpanjaka izay ho tonga any am-parany. Nofinao sy ny fahitan'ny lohanao teo amin'ny farafaranao dia izao. Dia io nefa nitranga, io avy any amin'ny olona anankiray izay andevo, Daniela tamin'io andevo, sady vahiny tany amin'ilay toerana nisy an'azy. Ny andevo izany matetika ohatran'ny hoe manambany ny tenany, ary manana fahaizanao ohatran'ny hoe tsy te hianatra noho ny amin'ilay izy ilay ampijaliana. Fa nefa tsy ohatr'izany no nitranga tamin'i Daniela. Rehefa mahazo an'ilay zava-miafin'Andriamanitra ianao, Ilay toerana fianaranao izay tsara fa nefa tsy misy dikany amin'izay lafiny izay. Satria miaina anatina tontolo hafa mihitsy izay tsy takatry ny olona rehetra ianao. Covenant University izao dia tena hoe tsiambaratelo nasehon'Andriamanitra ny mpanompony. Izy tsy mbola niasa tany oniversite taloha, tanatina administrateur-na oniversite, nefa izy izao mibaiko professeur, professeur agrégé, noho ny amin'ilay tsiambaratelo mivoaka avy any am-vavany. Ny an, ny fandaminana rehetra rehetra ato amin'ity iraka ity tsy nangalarina na nalaina tahaka tany ambadimbadika tany fa nomena tamin'ny alalan'ny tsiambaratelon'Andriamanitra. Mba afaka apetrako amin'ny lohanao ve azafady ny tananao? Enga anie mba ilay tsiambaratelon'Andriamanitra izay nisotrahantsika amin'ny maha iraka antsika ho tonga aminao anie izany amin'ny anaran'i Jesosy. Avelao aho an! Za tsy hoe mampianatra fotsiny noho ny efa fahafahana amena anahako fa tonga eto aho miaraka amin'ny heriny manohana ity iraka ity ary fantako ny zavatra mitranga ato ary izay tsirairay avy zanaka sy zanaka lahy sy zanaka vavy ato amin'ity iraka ity tsy maintsy mandray antsika raha telo avy any an-danitra lasa tany amin'ny seza fiandrianana izy Josefa fantatsika tsara ny tantarany Tamin'ity, tamin'izy 17 taona, lasa andevo izy, tsy nahavita fianarana. Lasa andevo. Dia izy lasa andevo an, nisy fanafihana indray. Dia lasa andevo izy vao may lasa, lasa tany am-ponja indray. Dia tao am-ponja, tonga aminazy amin'izay ny fofonain'Andriamanitra. Ilay tsiambaratelon'Andriamanitra, ilay fofonain'Andriamanitra fanatsoana azy koa. Hoe mihetsika ao amin'ny atidohan'ny olona, ka mahatonga ny lasa miasa amin'ny fomba mahagaga. Misy olona mahazo an'izany izany izao. Genesisy 41, andivo 38 ka hatramin'ny 41. Vao nandika an'ilay nofin'ny mpanjaka izy. Genesisy 41, 38. Dia hoy Farao tamin'ny mpanompony, Hahita lehilahy tahaka an'io, izay manana ny fanan'Andriamanitra ao anatiny, izay tsy mitovy kilasy amin'ny olona rehetra ve isika? Ianao tsy afaka mametraka kilasy mitovy amin'ny olona manana tsiambaratelon'Andriamanitra any. A man in whom the spirit of God is. E olona izay manana ny fanan'Andriamanitra. And Pharaoh said unto Joseph. Ary Farao niteny tamin'i Josefa. No consultation with anybody. Tsy nanontany tamin'iza n'iza izy an. By this secret nobody asked for a Enao CV. rehefa manana izay tsiambaratelon'Andriamanitra izay tsy mila mametraka For CV. as much as God hath shielded Satria thee, efa remember God is the one who shows nampahafantarin'Andriamanitra anao. secrets. Tadidio tsara fa Andriamanitra Always. mampahafantatra. There is Satria none so nampahafantarin'Andriamanitra anao discreet izany and rehetra izany, wise as thou art. dia tsy misy lehilahy manan-tsaina sady hendry tahaka anao. Therefore thou shalt Noho be izany, over my house. ianao no hanapaka ny ato Access an-tranoko. to divine secret puts people over. Fahazoanao tsiambaratelo avy any Thou an-danitra shalt be mahatonga anao lasa over. manapaka, You don't mahatonga go anao lasa under ambony. Ianao with tsy divine ambany secrets. rehefa manana And tsiambaratelo according avy any to your an-danitra. word, Joseph, Araka I ny hand teninao, over to you. Josefa, I hand over to you. Shall all dia my ianao no people mitondra be ny oloko ruled? rehetra. Only in the throne Amin'ny seza fiandrianana ihany no hahalehibe ahy noho ianao. Izaho ilay mpanjaka mipetraka fotsiny fa ianao ilay mpanjaka miasa. Izay no tranga ao an-tranoko, hozy izy. Ka ilay tsiambaratelo avy any an-danitra mahatonga lasa seza fiandrianana ho an'i Josefa. Ilay Andriamanitra nametraka toerana ho an'ity iraka ity hanome seza fiandriananao. Faharoa, Daniela. Nanana toerana izy tao Babylona. Olona vahiny anie izy e! Vahiny izany tsy voatery, tsy, tsy azo ametrahana vote izany. Any amin'ny firenena misy an'azy afaka atao izay, fa tsy nefa tsy tao amin'ny firenena misy an'azy Daniela. Natao vote Daniela, tsy natao, tsy nandalo tany amin'ilay, ilay hoe fanomezana anarana fanaovana lisitra ny kandidà-na mpanjaka. Daniela toko faha roa, 19 à 17 azafady. Nisy didy fahafatesana ho an'ny olona rehetra rehetra. Hoy ny mpanjaka hoe raha vao tsy voadikanareo nofoko a, dia ho vonoiko daholo nareo. Ny olon'ny tsiambaratelo tsy afaka vonovonoin'olona amin'ny fomba tsy mora kely izany. Dia lasa Daniela niantso an'ny namany, Daniela, Sadraka sy Mesaka ary Abednego. That Daniel and his fellow fellows should not perish with Mba the rest eh, of the Daniela nody wise tao men in an-tranony ka Babylon. nambara tamin'i Ananiasy, Masaela, Azaria namany, Was ngatahiny the ireo secret famindram-po revealed amin'Andriamanitry ny unto lanitra Daniel amin'ny in a zava-miafina night vision? amin'izany, mba tsy haringana, mba tsy haringana At Daniela Shiloh sy ny ground namany there, mbamin'ny olon-kendry. certain Dia secrets nasehon'i shall be Daniela revealed to tam, you. tamin'izany alina izany ny fahitana. Amin'ity Silo ity, ho Now, asehon'Andriamanitra anao ilay tsiambaratelo. if you go down the line to the end of the chapter, Raha vao the tohizanao king ilay stood andininy up manaraka eo, and tsangana bowed amin'izay ny before the king. mpanjaka, dia tonga dia nikohaka teo anatrehan'i Where Daniela. do you find a king Ahoana? bowing down to a slave? Taiza ianao nahita Something mpanjaka like that. mikohaka anatrehan'ny andevo izany? Watch out. From Jereo tsara. Shiloh 2021, Aorianan'ny Silo 2021, on you will be ilay looking up to olona you. nanambany anao rehetra hatramin'izay, hanomboka hijery anao ambony amin'izay izy amin'izao. Everyone who have said, What will it matter? What will Ilay it olona ilay become? miteny hoe, Inona mba zavatra hitranga Will aminao see ity? you becoming greater than they've ever imagined. Hahita anao ho lehibe lavitra mihoatra lavitra noho ny eritreretiny izy. He bowed and worshipped. Nikohaka ny mpanjaka. Oblation Dia unto tonga dia Daniel. nikohaka. Dia nikohaka nanao He worshipped him. fiankohofana teo anatrehan'i Daniela And he mihitsy. commanded that they should offer Dia oblation nibaiko mihitsy and izy sweet odor hoe, unto Ndany him. nareo manome fanatitra ho His an'i Daniela. smell was replaced by odor. Dia tonga dia nomena ranomanitra mihitsy Daniela tamin'izany. Daniela 2:47. Ny olona hanomboka hankalaza an'Andriamanitra noho ny aminao manomboka androany. Ohatra fahatelo, Joba. Izay ny lehilahy lehibe indrindra tamin'ny androny. Joba toko voalohany, andiany voalohany. Nisy lehilahy. Ao That will be an-tantanany your description very ao amin'ny shortly. toeran'ny oza. Ohatr'izany koa anie no lazaina anao manomboka Whose androany. name was Job? Remember, in Shiloh, Lehilahy God is giving you a new name. Tadidio tsara Giving you fa a new name. omen'Andriamanitra anarana vaovao ianao amin'ny Silo a. Giving you a new title. Omen'Andriamanitra anarana vaovao ianao amin'ny Silo. Giving you a new name. Omen'Andriamanitra titre vaovao ianao amin'ny Silo. That man Ilay lehilahy hozy izy, Joba, operated by the secret of God. izay niasa tao amin'ilay Verses 2 and tsiambaratelon'Andriamanitra. 3. Andivo He had faharoa sy children, fahatelo. Nanana zanaka izy, seven fito lahy sons and three daughters. And in verse sy 3, vavy telo. Andivo fahatelo. his substance was 7,000 sheep, Ary ny fananany 3,000 dia camels, ondry aman'osy 500 7000, yoke of rameva oxen, 3000, and 5,000 omby she 1000 asses, sy boriky and vavy a very great 500 storehouse. ary So mpanompo that maro be, this ka dia man was the nanan-karena greatest. be mihoatra The secrets of God don't put you in the middle. ny tsiambaratelon'Andriamanitra anao. The greatest. Tsiambaratelon'Andriamanitra tsy mametraka anao eo Men antenantenany of izany, divine fa any amin'ny secret mihoatra are ianao, always any amin'ny up tsara at indrindra the ianao, topmost top, the any amin'ilay greatest. He faratapony became ianao. the greatest. Izy ny He lehibe became the indrindra, hoy izy tany greatest. atsinanana. Izy ny lehibe In indrindra business, tamin'ny fandraharahana, in commerce, amin'ny the greatest commerce. of men are Izy ny emerging lehibe from indrindra. Shiloh 2021. Lehibe indrindra amin'ny olona hivoaka tamin'ny Silo ato androany. But Job said in chapter Dia Joba, 29, verses 1 to andefa 4, he by 29. himself recording how he gained access to the secret of God. Toko faharoa amby roa 29 azafady. Moreover, Job continued his parable and said, Nanao fanoharana Joba. Oh, that I were in the months past, as in the days when God Enga anie preserved ka ho me. tahaka ny tamin'ireny volana lasa When ireny aho, his dia ho tahaka candle ilay shined andro upon my head, niarovan'Andriamanitra ahy. Fony mbola nazava and teo when his ambony lohako light, ny jirony, when by his light ary ny I walked fahazavany through no darkness, nandehanako tao amin'ny maizina. as I was in the days of my youth, Eny tahaka ny when the tamin'izaho secret of tanora, God was upon my niseho tabernacle. tamin'ny Do you know seho that from now, seho every day nasehon'Andriamanitra you anahy wake up, tsiambaratelo. you will know what to do. Andefa efatra. Rehefa fantatrao, azonao tsiambaratelo, fantatrao tokony atao amin'ny Men fiainana. of secret always know what Ny to olona do. manana tsiambaratelo That's why mahafantatra you ny tokony find them atao foana. smiling. Izay mahatonga ny ireny olona ireny mitsikitsiky foana. They smile because they know what to do. The reason Mitsiky why foana izy satria fantany they tokony are atao. because they don't know what to do. Mahatonga zareo Yes, ny olona I mitomany sy don't know what to be do. ranomaso dia satria tsy fantany Another ny person atao. is Anontanianao, smiling. io tsy There is fantako a tokony way. atao. Fa ilay olona mitsikitsiky Because he ireny, knows what to do. fantako ny tokony atao. From this moment, you Ka will manomboka androany, always know what to do. ianao fantatra foana ny tokony atao amin'ny fiainana. Number 4 example in the New Fa Testament efatra was Paul, amin'ny Testamenta Vaovao, test, the ah, apostle, Paoly, who Paoly apostoly. emerged the most impactful apostle Izay ny apostoly of feno the fiantraikany early, indrindra of the early church. tamin'ny The fiangonana most vao voalohany. impactful. Izay ny apostoly feno fiantraikany On one indrindra. side, he was a great intellectual. Amin'ny lafiny iray izy a, tena hoe Paul intellectuel realized the be, secret of manam-pahasaina, God. He manam-pahaizana be. said, All that Fa I rehefa know, hitany I amin'izay le count them but dung le zava-miafina for the Andriamanitra. excellence Hoy of izy the hoe knowledge of zavatra God. rehetra haiko hatramin'izay a, dia tsisy dikany eo anatrehan'ilay zava-miafina. Let's leave aside what I knew before. Hoy Let's izy hoe come to aleo avelao any le revelations. Let's zavatra come haiko to amin'izay a, visions and hatramin'izay, revelations. fa aleo za hampiasa an'ilay He fanambarana sy values fahitana. divine secrets. Izany hoe melanja ny He talked tsiambaratelo avy any about, an-danitra. about the wisdom of men. He said, Let's put Miresaka that aside fahendren'olombelona izy dia hoe and avelao come any to the izany. wisdom of God. Fa avelao izy izy le The fahendren'Andriamanitra secret of God. nampiasaina. Le It was not tsiambaratelon'Andriamanitra. intellectualism Tsy that resaka made Paul. intellectuel le It izy, was the fahaizana secret an-tsaina le of izy. God. Fa le Now, in tsiambaratelon'Andriamanitra. the New Testament, the secrets Amin'ny of God Testamenta are referred Vaovao, to as the le mysteries of God. tsiambaratelon'Andriamanitra dia lazaina hoe They are the same. zava-miafin'Andriamanitra. The Mitovy secrets azy of ay. God, the Tsiambaratelo mysteries of dia God. lazaina koa hoe zava-miafina. The unveiled exclusive insight Le and zavatra mihidy a, purpose le sokafan'Andriamanitra which eo cannot be anatrehanao. learned Dia tsy afaka ianarana izay zavatra izay a. it for, Tsy afaka nianarana tany am-pianarana. but as revealed by Fa God. asehon'Andriamanitra anao. Ephesians chapter 1, chapter 3, Efesiana verses 1 toko to 3, fahatelo Paul talked andivo about voalohany ka the hatramin'ny fahatelo. mystery unveiled to him. In Miresaka 1 izy Peter mikasika an'ilay chapter 3, zava-miafina naseho taminazy. verses 15 and Petera 16, voalohany toko fahatelo andivo his fahina ambin'ny folo co-laborer ka hatramin'ny fahina Peter ambin'ny folo. talked about the mystery Petera of the miresaka wisdom mikasika of amin'i Paoly God a, in the life of Paul. mikasika an'ilay zava-miafina ananan'i Paoly, ilay zava-miafina ananany, le lalina. Second Peter, please. He talked Petera about faharoa the azafady. mystery. Petera faharoa. Now, if divine Sawara. secret is Raha le as tsiambaratelo important, how do I assess? zava-dehibe ohatr'izay, ahoana ary fomba ahazoako an'ilay izy? How do I assess Ahoana ny fomba divine ahazoako a secrets? le tsiambaratelo avy any Number one, an-danitra? Voalohany, the gateway to a divine secret is le new birth. vavahady makany amin'le You le tsiambaratelo must be dia born mila again. fahateram-baovao. Izany hoe Jesus mila made it teraka very indray ianao. clear Jesosy niteny with mazava two be, outstanding scriptures. soratra masina mazava, John 3 3. You Jaona 3:3, must Tsy maintsy ateraka indray ianao. Raha vao tsy ateraka indray ny olona iray, dia tsy afaky ny hahita ilay zava-miafin'Andriamanitra ianao. Ilay fanjakan'Andriamanitra manko miasa amin'ny alalan'ny zava-miafin'Andriamanitra. Ianao tsy hahita, ianao tsy afaky ny handray an'ilay tsiambaratelon'Andriamanitra. Izay mahatonga anao mahita olona tsy nateraka indray manam-pahaizana be fa verina miaina anatina fahavendranana. Aiza misy an'izany hoe professeur dia miara-matory amina vehivavy kely dia nefa ny taonan'ilay zanany taonan'ilay vehivavy mitovy amin'ny zanany vavy. Dia misy koa olona professeur mipetapetaha ny vadiny dia lasa mitady vehivavy hafa. Vendrana izany. Fa ianao rehefa manana ilay tsiambaratelon'Andriamanitra, ilay fahendren'Andriamanitra, tonga amin'ny alalan'ilay fahaterahana indray, dia tonga dia zavatra rehetra mikasika anao miova. Satria ilay fiainana mandrakizay manome an'ilay fiainan'Andriamanitra ao aminao, izay manana an'ilay tsiambaratelon'Andriamanitra, amin'ny alalan'ilay fahateraham-baovao, lasa ray amin'Andriamanitra ianao amin'ilay fifandraisana. Mark 4:11. Marc 4:11. Jesus speaking out there. Jesosy no niteny eto. Said unto them, Unto you, who are the you? Those who are born again. Ary hoy Izy taminy, Ianareo, ilay ianareo ireo resahana eo dia ilay nateraka indray. Eny, nareo, hozy Izy, no efa nomena ny zava-miafina ny amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Fa amin'ireny izay any ivelany, ivelan'ny finoana, ny zavatra rehetra dia atao fanoharana. Ho fanoharana mahatonga anao lasa maminavina fotsiny. Fa ny tena zava-miafina mahatonga anao lasa tena mazava tsara amin'ny fanapahan-kevitra. Rehefa miteny ny olona manana zava-miafina tonga dia mangina daholo ny olona. Hoy izy Joba hoe rehefa izaho miteny dia mangina daholo ny olona. Ireo olona manana zava-miafina tonga dia tsy mila ampiana intsony ny zavatra teneniny satria mazava, précis. Zavatra rehetra mipetraka tsara daholo, misy fonosana daholo. Tsy fantatrao mihitsy ny zavatra very aminao rehefa tsy nateraka indray ianao. Tapahanao ilay fiainan'Andriamanitra dia very koa ilay voninahitr'Andriamanitra. Faharoa, mia- mandeha anatin'ny fatahorana an'Andriamanitra. Efa renao izay an, tamin'ny fampianarana voalohany. Mandeha, izany hoe miaina ao fatahorana an'Andriamanitra. Ilay miaina anatina fatahorana an'Andriamanitra mahatonga anao lasa sakaizan'Andriamanitra. Mahatonga anao lasa sakaizan'Andriamanitra, ka mahatonga anao lasa mahazo ilay tsiambaratelon'Andriamanitra. Mety ilay ilay zavatra tsy fantatr'ilay rahalahinao an, mety fantan'ilay sakaizanao. Izay mahatonga ny hoe tsisy elanelana fifandraisana eo anatrehanà mpinamana. Mety misy olona mety mandeha voyage mankany Lokoja dia mitady zavatra, dia misy dingana mila raisiko, dia mila miresaka amin'ny namako aho hozy izy. Fa angaha tsisy olona eto Lagos no manina ianao mankany Lokoja? Ah izay olona izay namako amin'ny fo, namako akaiky be. Ohatr'izany no mitranga eo amin'ny olona matahotra an'Andriamanitra. Abrahama olona matahotra an'Andriamanitra. Dia raisin'Andriamanitra ho sakaiza izy. Isaia 41, 8, Genesisy 18, 17, hoe izaho izay hanao zavatra nefa tsy teneniko amin'ilay Abrahama sakaizako, Abrahama sakaizako. Ka ilay fandehananao anatin'ny fatahoran'Andriamanitra mahatonga anao lasa sakaizan'Andriamanitra. Ka ilay fisakaizanao amin'Andriamanitra, fisakaizan'i Abrahama tamin'Andriamanitra dia nanomboka tamin'ny ilay hoe mandehana eo anatrehako tanteraka, aoka ianao tanteraka. Genesisy 17, andivo voalohany ka hatramin'ny faharoa, mandehana eo anatrehako, hoy Andriamanitra tamin'i Abrahama, ary aoka ianao ho tanteraka. Aoka ianao hiaina anatina fahamarinana. Salamo 25, 14, Ilay zava-miafin'Andriamanitra dia ho atokana ho an'ireo izay matahotra an'Azy. Natokana. Salamo 25, 14, Josefa, hoy izy, Izaho matahotra an'Andriamanitra. Genesisy 42, 18, Joba dia olona matahotra an'Andriamanitra. Dia nankahala ratsy. Tsy hoe mitsakitsako ratsy fa mamoaka an'ilay izy amin'ny vavany. Ka fandehanana anatina fahatahorana an'Andriamanitra mahatonga anao lasa mahazo ny zava-miafin'Andriamanitra. Fahatelo, aoka ianao hiaina anatina fitiavana an'Andriamanitra. Korintiana voalohany toko faharoa andininy fahasivy. Ny zavatra tsy hita maso tsy mbola ren'ny sofina, izay nomanin'Andriamanitra. Izay ritra tsy mbola ritra tao am-pon'ny olona, izay nomanin'Andriamanitra ho an'ny izay natokan'Andriamanitra ho an'ny ho an'ireo izay izay tia Azy. Ka fitiavana an'Andriamanitra mahatonga anao lasa tafiditra anaty fon'Andriamanitra. Fitiavana an'Andriamanitra mahatonga anao lasa tafiditra ao amin'ny fon'Andriamanitra. Fitiavana an'Andriamanitra mahatonga anao lasa tafiditra ao amin'Andriamanitra. Satria fitiavana satria fitiavana an'Andriamanitra fitia Andriamanitra ihany. Efa rentsika izany ilay fampianarana faharoa teo. Mitovy hevitra amin'Andriamanitra ianao, mitovy fandriana amin'Andriamanitra ianao satria rehefa satria tia an'Azy. Ohatry ny hoe miboridana eo anatrehanao mihitsy Andriamanitra. Tsisy toerana miafokafona izany. Fitiavana dia ohatry ny hoe mitanjaka. Rehefa tia tianao Andriamanitra dia lasa Andriamanitra mitanjaka eo anatrehanao. Rehefa tena misy ny fitiavana eo anatrehan'ny vady dia lasa tsisy mifanidy varavarana izany. Tsisy hoe mifanidy ny toerana izany. Misy manko karazana elah manidy ny manidy varavarana, manidy telephone amin'ny vadiny. Fa rehefa misy ny fitiavana tsy manao an'izany ianao amin'ny vadinao. Zavatra iray irery tonga dia miharihary, zavatra iray irery tonga dia mitanjaka. Tahaka an'i Adama sy Eva. Hoy izy ny Baiboly hoe Adama sy Eva mitanjaka nefa tsy menatra. Tsy menatra, tsy matahotra an'iza n'iza izy. Izay natao fitiavana, fitiavana an'Andriamanitra. Antsoiny amin'ny anarany ianao. Antsoiny amin'ny anarana hafa kely ianao, izay tsy fanantsoiny tsy fanantsoin'ny olona rehetra rehetra. Hoe zanako vavy, zanako lahy, ry malalako. Asehony zavatra ianao satria ianao tia an'azy. Satria rehefa rehefa lalina ianao amin'ny fitiavana an'Andriamanitra, dia lasa miditra lalina ianao amin'ilay zava-miafin'Andriamanitra. Zava-miafin'Andriamanitra eto resahina. Na ilay izy tany tenin'Andriamanitra, na ilay izy feon'Andriamanitra, na ilay izy logos, na ilay izy rhema, Andriamanitra miteny aminao. Aseho anao ilay zavatra ho avy. Aseho anao ilay zavatra tsy mbola tsy fantatry olona. Misy olona mahazo an'izany manomboka androany. Davida tena tia an'Andriamanitra. Samoela voalohany toko fahatelo ambin'ny folo andiany fahefatra ambin'ny folo. Ary Davida nahazo an'ilay tsiambaratelon'Andriamanitra. Tavita, tadidio tsara fa Davida nanoratra an'io Salamo 25 io. Izy ilay miresaka amin'ilay hoe fatahorana an'Andriamanitra, fitiavana an'Andriamanitra. Andriamanitra tsy manafina zavatra aminazy izany. Izy nohosorana ho mpanjaka, fa izy nefa miasa ho lasa tahaka ny mpisorona sy mpaminany. Ohatr'izany ilay fitiavana. Tadidio tsara fitiavana mahatonga anao lasa mihoatra noho ilay Planin'Andriamanitra ho anao. Ta voalohany, Andriamanitra nanendry anazy ho mpanjaka. Fa tiany loatra Andriamanitra ka niala avy amin'ny maha mpanjaka fotsiny izy dia lasa lasa mpaminany izy dia lasa mpisorona. Tsisy zava-miafina zany afenina amin'ilay olona, tsisy sakana zany, tsisy tafo zany ho an'ilay olona izay manana fitiavana an'Andriamanitra. Ny fitiavana tsisy fetra. Ianao tsy afaky ny hahita an'ilay halalin'ilay fitiavana an'Andriamanitra. Ianao tsy afaka nahita an'le faran'le alavitra an'le le le fata fatiavan'Andriamanitra tsy hitanao ny sakany, tsy hitanao ny halavany. Ho entiny amin'ny lalina ianao avy any amin'ny lalina kokoa, avy any amin'ny ala ambony kokoa foana. Mba avelao aho hiteny an'ity. Nahazo aingam-panahy be dia be aho avy amin'ny raiko raintsika ara-panahy mpanompon'Andriamanitra rehefa hitako ny fitiavan'Andriamanitra fitiava fitiavany an'Andriamanitra. Dia hitako ilay izy lasa miasa eo amin'ny fiainako. Tiako tsika rehetra rehetra ho tia an'Andriamanitra tahaka ny fitiavan-raintsika an'Andriamanitra. Hitanao fa tsisy setra zany io fiainanao io. Ho hitanao ny tenanao lasa miaindra anatina mihoatra lavitra noho ilay eritreretinao, amin'ny fianakavianao, fandraharahanao, sy ny lafim-piainanao rehetra. Zao ary. Misolo tena anazy aho androany. Alefako izay alalina fitiavan'Andriamanitra izay ao fonao zao. Za tsy maniry an'le Za tsy maniry an'le zavatra ananany fa za maniry mba ho tia tahaka an'le tiavana ana tiavany anazy aho satria raha vao mampitia fotsiny aho dia mahazo an'le zavatra ananany aho. Vao mahita an'le fitiavana fotsiny aho tonga dia oay. Ndao tsika hanao zavatra ohatran'azy. Tahaka fitombon'ny Kanalandy tamin'ity taona ity an, dia tokony izay, aleo koa izay mba hitombo any amin'ny fiangonana misy anay. Rehefa hitako ilay fitiavana, hitako ilay firehetana, Niteny anah izy, ry zanako, hoe nahazo 120 000, 120 000 fanahy ny ekipako filazantsara. Hoy za hoe, oh, za ty tena mila mifoha an, za ty tena mila mifoha an, za ty ohatran'ny tena mbola ao ambony fandriana za fa mila mifoha, mila mitsangana aho dia mitory filazantsara, fa ohatran'ny tsisy dikany le eo anatrehako le zavatra vitany. Misy olona mahazo an'le zavatra resahako ve? Fahefatra, manaova vavaka fangatahana, vavaka fanontaniana. Mianara ianao manana ekipa partenaire-na vavaka, na any am-pahafandraharahana ara. Tokony misy olona eo am-varavaranao, olona ara-panahy, tsy hoe olona tsy mpino, olona mpifoka tsy migoka, migoka avy any aminao. Hoy ny Baiboly hoe naseho nasehon'Andriamanitra tamin'azy ilay tsiambaratelo. Daniela toko faharoa andininy faha-17. Daniela 17 17. Matio 7 7 Mangataha dia homena anareo. Na hoe manontania dia homena anareo. Ka ho an'ny tsirairay avy izay anontaniako eto anao, tiako ianao hivavaka amin'ny fanahy foana. Izay mba ampirisihiko anareo. Ny zava-miafina dia miantso voaantso amin'ny alalan'ny zava-miafina ihany. Vavaha ianao amin'ny fanahy foana. Korintiana voalohany toko faha-11 andininy fahatelo, Ireo izay vavaka amin'ny fanahy hozy izy, tsy azon'ny olona zavatra lazainy satria miteny zava-miafina izy. Miteny tsiambaratelo izy. Rehefa miteny zava-miafina ianao dia lasa miteny zava-miafina amin'ilay eo anatrehan'ilay olona izany. Fa izany nefa mahatonga ny lasa mifandray amin'ilay loharanonao ara-panahy. Ka vavaha ianao mivavaka amin'ny ara-panahy foana isan'andro, indrindra indrindra rehefa mandalo zavatra sarotra ianao izay tsy azonao. Teneniko anao, teneniko foana ny olona hoe rehefa rehefa tsy azonao ilay zavatra mitranga, mitenena amin'ny teny ilay tsy azonao. Misy olona miteny hoe tsy azoko ilay izy, tsy azoko ilay izy, tsy azoko ilay izy, dia mitenena izany amin'ilay teny ilay tsy azonao. Dia amin'izay, mitenena amin'ilay zavatra tsy azonao, amin'izay ianao manohitra ilay zavatra tsy azonao. Azonareo izany teneno izany? Fadintsika izao an, aoka ianao noka-teny an, andeha amin'ny ara-panahy foana. Ny zavatra, zava-miafin'Andriamanitra manko ara-panahy. Ny fandehanana amin'ny ara-panahy manko mahatonga ny lasa manana fifandraisana akaiky amin'ny Fanahy Masina. Hoy izy Apokalypsy toko voalohany andininy fahafolo hoe tamin'ny andron'ny Tompo hoy izy tao Fanahy dia reko ilay Fanahy niteny. Reko ilay feo niteny hoe midira lalina dia asehoko anao ilay zavatra mitranga. Aoka ianao Fanahy. Aza avela le maha ara-nofo anao mahatonga anao lasa ho simba fa aoka ianao ara-panahy. Faheno tsika izao an, teboka faheno. Araka an'le ilaina amin'ny fotoana, manaova vavaka sy fifadian-kanina. Tsy hoe le fotoana fifadian-kanina fiangonana fotsiny. Eo le fotoam-bavaka fifadian-kanina le ambara am vahoaka rehetra rehetra ireny a, fa le enao manokana manaova fifadian-kanina. Za tena tena enao mety hoe tsy isan'andro le izy a, fa misy fotoana enao tena mila mandà sakafo mihitsy noho ny amle zavatra mitranga ao fiainanao, misy olona efa fe fararano fiainana mbola tsy mifady hanina ihany, Oadray! Ny fiainanao efa tsy mivoatra mihitsy dia nefa ianao mbola tendan-kanina miaraka amin'ny tanana roa dia miaraka amin'ny ela be nefa ianao tokony hitsoaka sakafo dia mijery an'Andriamanitra dia hoe Tompo ô inona ilay lalana? Tompo ô inona ilay lalana? Mety misy fotoana ilay izy tsy andro iray manontolo fa manontany Andriamanitra ianao, Tompo ô inona ilay lalana? Mety mihoatra noho ny andro anankiray ilay izy fa tsy hamono anao ilay izy. Inona ilay lalana Tompo a? Ezra toko fahatelo. Nandalo olana ilay olona. Dia te hanontany an'Andriamanitra inona ilay lalana. Dia nifady hanina zareo. Dia nampahory ny tenany. Ianao rehefa mifady hanina, lasa midina ny ara-batanao fa mitombo ny ara-panahinao. Ka fifadian-kanina izany ho an'ny fametrahana toerana tsara ny ara-panahinao. Fifadian-kanina tsy manova an'Andriamanitra fa manova anao ary manova zavatra mitranga. Ary Andriamanitra voakasika hanampy an'zareo. Dia nasehon'Andriamanitra an'zareo ilay zava-miafina. Fahafito farany an. Aoka ianao hanaiky an'Andriamanitra ho loharano foana. Hoe ilay loharano ilay zava-dehibe ho an'ilay fiainana manoatra ny mpandresy azonao. Genesisy 42, 14. Voaseho tamin'ny mpanjaka fotsiny Daniela. 41 azafady a. Ianao ve ilay Daniela resahana? Ohatran'ny tsy ianao ilay resahana an. Ary Farao niteny tamin'i Josefa, Nanonofy aho, ka tsy misy mahalaza ny heviny, ary izao nahare fa hianao, hono, raha mandre nofy dia mahalaza ny heviny. Toy Josefa tamin'i Farao, ka nanao taminy hoe, Tsy ahy izany! Tsy izaho anie ilay manao ilay izy e! Andriamanitra no hilaza izay valiny hiadanan'i Farao. Tahaka izany koa tamin'i Daniela. Naseho ilay zava-miafina dia nisaotra an'Andriamanitra izy. Ny andininy faharoapolo, Nanome fisaorana an'Andriamanitra sy fiderana an'Andriamanitra izy. Izay zava-miafina rehetra azonao avy amin'Andriamanitra, aza adino mihitsy ny misaotra an'Andriamanitra. Hoy ny Baiboly hoe nisaotra an'Andriamanitra Daniela. Daniela 2:19, dia avy eo 2:20 amin'izay, nanome voninahitra an'Andriamanitra izy. Isaka mihaona amin'ny mpanjaka izy dia nanome voninahitra an'Andriamanitra foana. Aoka ianao ho feno fisaorana. Aoka ianao ho feno aingam-panahy. Davida niteny. Misaotra an'Andriamanitra le nanome torohevitra anahako aho. Salamo 16 andihy fahafito. Fantako fa manomboka androany le tsiambaratelon'Andriamanitra hipetraka ao amin'ny tabernakely ho fiainanao. Ndao tsika sy ianao hitsangana dia vavaha ianao. Ray o, omeo aho fidirana vaovao amin'ilay zava-miafinao aho. Aoka izaho tsy handeha tahaka ny olona tsotsotra intsony. Fa za te hahazo an'ilay zava-miafinao sy hamadika anao ho lasa manoatra noho ny mpandresy. Misy mandray an'izany ve ato e? Misy mandray an'izany ve ato? Misy mandray an'izany ve ato? Amin'ny anarana sarobidin'i Jesosy vavahantsika, te hafa-tanana ho an'Andriamanitra, mahazahoa toerana. Ny amin'izay teny avy any amin'ny Tompo izay aty hafa-tanana ho fiderana an'Andriamanitra. Amin'ity oran'ny famangiana ity, aoka ianao hifantoka amin'ilay filazana ny Silo. Voalohany, deraina ny Tompo. Tonga soa ianao amin'ilay ora famangiana. Aoka ianao hiandrandra famangiana mazava tsara amin'ny alalan'ny Teniny izay hanome hery anao hisandratra tahaka ny manoatra ny mpandresy amin'ny anaran'i Jesosy. Faharoa, aoka ianao hanaraka tsara ny fandaharam-potoana ato amin'ny fotoam-bavaka ireto. Misy an'ilay kilasy ilay hoe fanasitranana sy fanafana. Misy ilay hoe ray classe ray firenena firenena maro, misy ilay manapotika ny ozona manaranaka, misy manapotika ny ozona ara-panambadiana, fahombiazana amin'ny fianarana, fahombiazana amin'ny fandraharahana ary manangana tokantrano fakan-tahaka dia ilay conférence ho an'ilay mpanompon'Andriamanitra pasitera dia misy an'izay koa kilasy amin'ny telo sasany ora eto Madagasikara izany ilay izy fa mety ho arakaraka toromarika mpanompon'Andriamanitra eto an-toerana moa izany ny antsika eto Madagasikara. Fahatelo, araka nambara, araka tenenina omaly, dia tsy misy ny tanora, tsy misy ilay tanora amin'ny dimy. Fa nareo zany manararaotra nareo tanora mandehana amin'izay kilasy misy anareo amin'le le atrikasa. Dia izao zany lasa amin'ny valo le session alina fa tsy amin'ny sivy an, amin'ny valo alina. Raha ohatra hoe misy aminareo mahatsapa zavatra tsy metimety, ohatra hoe misy mangalatra, misy manao zavatra tsy metimety, mba mameza tatitra ny tompon'andraikitra ny silo ato an-toerana. Any amin-dry zareo izany misy kilasy, misy toerana manokana ho an'ny mpandika tena, mila fandikan-tena. Ho azy hanao fanatitra silo amin'ny alalanà chèque, dia soraty amin'ny anaran'ilay fiangonana misy anao. Soraty amin'ny anaran'ilay fiangonana misy anao. Izany hoe ho an'ny olona izay ivelan'i Canaan Land rehetra rehetra izany dia any amin'ilay izay fiangonana misy anao nanoratanao ilay chèque misy anao. Dia misy koa moa izany fantsona elektronika afaka andefasana fanatitra. Jesosy no Tompo. Te hahafantarana hanao fiderana an'Andriamanitra. Hallelujah. Aleloia. Praise the Lord. Deraina ny Tompo. It's time for Shiloh offering. Fotoanan'ny fanatitra It is Silo. those who honor God with their substance Ireo izay manaja an'Andriamanitra amin'ny that fananany ihany. prosperity does not give distance. Ireo izay ireo You no have tsy social tsoahan'ny distance. fanambinana. If you don't want prosperity to give you Raha avy ianao ny distance, iray metatra then distance honor amin'ny God fanambinana with your substance. dia ndana ianao manao fanatitra Package your tsara ho offerings an'Andriamanitra. for Shiloh, because what leaves your hand, that will tell me what will leave heaven to you. Ka mila You want asandratrao ny something tananao great to leave heaven mba to you, hahazo an'ilay fanambinana avy something any an-danitra must be ianao. released from your own hands. Misy zavatra mivoaka avy It any is amin'ny what is tananao released from your hands mba hahatonga ny zavatra determines how any God an-danitra responds hikoriana from aminao. heaven to you. Ny God will never famalianao respond an'Andriamanitra tonga until hamaritra something ny left your hand. If you have famalian'Andriamanitra done that, aminao. Andriamanitra izany tsy hamaly anao raha tsy efa nanao an'izay. Ka raha ataonao and izay, then speak to aleo that tsika offering ianao in your hitsangana hands that God, dia I'm mitenena releasing mikasika this ilay to you in fanatitra worship. eo am-pelatananao iny. And then God who is faithful will release what he has for you. Dia Go ahead Andriamanitra in the name of mahatoky a, Jesus. hamaly Father, in the anao. name of Jesus, we Ray are amin'ny anaran'i releasing what Jesosy a, you have given to us in the first place hanome ilay zavatra to omenao worship anay you. ianao, Every hand lifted today hanome is blessed in the tonga name etsy of akohaka Jesus. aminao a, ka You fanatitra will rehetra never see asaratra anything eto called androany a, hardship in dia your life. voatsodrano a. In Tsy hahita izany Jesus' famafisana mighty fiainana name. izany ianao a, You may amin'ny be anaran'i seated Jesosy. as we call on the choir to minister. Mazahoa toerana dia raisika ny chorale. Hallelujah. Somebody is returning with victory. Somebody is coming with breakthrough. Just people. Oh, oh, oh. Yeah, yeah. Ooh. Aoka ianao hozy izy hanana fahasahiana, aoka ianao hahery satria Andriamanitra hiaraka aminao. Aza matahotra. Aza very hevitra. Aza matahotra. Aza mierikerika. Mandehana amin'ny finoana sy amin'ny fandresena. Mandehana amin'ny finoana sy fandresena. Sa satria Tompo Andriamanitrao miaraka aminao. Mandeha amin'ilay toby ianao dia teneno ny olona rehetra hoe miomàna. Raha mandeha amin'ilay toby ianao dia teneno ny olona rehetra miomàna. Miomàna. Mandeha amin'ilay toby ianao dia teneno ny olona rehetra hoe miomàna. Hoe vonona ianao hijoro. Vonona ve ianao hijoro? Vonona ve ianao hijoro? Vonona ve ianao haka an'ilay tany? Aoka ianao hanana fahasahiana, aoka ianao hanana tanjaka fa Andriamanitra momba anao. Za tsy andevon'ny tahotra tsony an. Zanak'Andriamanitra aho. Tsy andevon'ny tahotra intsony aho. Mandehana amin'ny finoana sy ny fandresena. Mandehana amin'ny finoana sy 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 fandresena. Fa Tompo Andriamanitrao dia momba anao. Be bold. Hallelujah. Go ahead and let's give the King of Kings and the Lord of Lords Dia aza hatrana te a afa-tanana ho bigger an'ny clap Tompo and ilay a louder Mpanjaka shout mpanjaka, of praise. Tompon'ny tompo. Manaova Can we lift our horakoram-piderana. hands and thank Him for the first Ndao word, hisaotra the an'Andriamanitra ny amin'ilay second word, tenin'Andriamanitra voalohany, and the third tenin'Andriamanitra word faharoa, that came our ilay way this tenin'Andriamanitra morning. fahatelo Give Him the tonga praise tena and give Him the tamintsika honor. androany. A big clap and a Derao shout izy, of omeo praise azy izy, as aty you afa-tanana take manaova your seat in the horakoram-piderana, presence of dia the mahazahoa Lord. toerana eo fanatrehan'Andriamanitra. Hallelujah. Aleloia. Isaiah chapter 9 Isaia toko fahasivy a. and in verse 8. He said, Andiany The fahavalo. Lord sent a word Andriamanitra into Jacob, nandefa teny tamin'i and Jakoba, it had lighted upon Israel. dia nisy nihatra tamin'i Israely We have izany. heard first word, second word, third Nandre teny word, voalohany tsika, teny faharoa tsika, teny and one fahatelo, word is yet coming. dia teny koa ray hafa mbola ho avy. That word that changes lives Le is teny le the manova word fiainana. God sent. Zay le teny nalefan'Andriamanitra. Until it is sent, Raha vao mbola tsy alefa le izy does a, not happen. dia tsy mitranga le If a fiovana. life must be changed, Raha fiainana it tokony must hiova, receive the sent word. dia tsy maintsy mandray an'le teny And nalefa not aloha le just izy. the word we heard, but Sao le the teny re word fotsiny a, that enters. fa le teny le He miditra. sent his word into Nandefa ny teny Jacob. izy He said the tamin'i Jakoba. entrance of the word Hoy izy giveth Baiboly hoe light. fidiran'ny teninao manome Now, fahazavana the ho an'ny word kely saina. that enters does three Ka le things. First, teny a, it brings izay light, miditra it manao zavatra brings telo. illumination, Manome fahazavana izy it a, brings distinction, fahazavana manome causes you fana- to become a fanavahana, revelation. mahatonga The Andriamanitra mana word fanambarana. is sent. Secondly, enlarges Faharoa, capacity. It ny teny turns mena anao dia persons into mampitatra ny nations. fahaiza-manao He took Jacob as Olona a tsotra lasa person mahavita zavatra and mahagaga. turned him to Israel as a nation. Eto Jakoba The olona iray aza word that avadika is sent Israely thirdly firenena iray. puts a man in charge. Le Jacob was a struggling man, le but tena mahatonga ny olona Israel lasa is a manapaka. domination, a, domina, a domineering nation. This Jakoba ohatran'ny hoe afternoon, olona tsotra a fa word is Jakoba lasa coming olona again manapaka. that is Ka ho avy eto going izany le to teny. lighten your life, illuminate your life, Sy hampazava enlarge your fiainanao, capacity, sy dominate, hampitatra ny cause you fahaiza-manao to dominate dia your tonga world lasa and your manapaka generation. And amin'ny this tontolo word misy is anao sy ny coming from no taranakao. other person Ka izay teny but izay our tsy ho Father in avy the Lord, the apostle over this amin'ny commission. olon-kafa afa-tsy I'd like you afa-tsy to stand le upon your feet mpanompon'Andriamanitra raintsika and amin'ny let Tompo. us receive our Father Ndao raisika with the pity sent afa-tanana word. Lift your mpanompon'Andriamanitra. voice and let God Mpanompon'Andriamanitra know Bishop Odepo. that you are set to receive the sent word today. Send Atao me the fantatr'Andriamanitra word, hoe vonona Lord, ianao handray ilay that teny. will lighten my life, enlarge Tompo my alefaso ilay teny. capacity. Speak to Le God as hampitatra you receive fahaiza-manao. your servant this Tenen'Andriamanitra afternoon. sady mandray mpanompon'Andriamanitra ihany tsika. Speak to God, speak to God, don't look around. Mitenen'Andriamanitra aza Ask for the mitoditodika. sent word one more time. Mangataha le teny indray mandeha Lord, indray izy. send me your word. When the word of Jacob Tompo alefaso came, le teny a, the word of le teny Joseph came, Jakoba, everything le teny turned Josefa. around for him. Zavatra rehetra Send me mitsimbadika ho anazy. your turn around word Tompo le alefaso le after teny the order of the one ampitsimbadika that fiainako. Joseph received. Tahaka tamin'i Josefa. His word came, his Tonga ny word teny a, changed. dia niova ny teny. Niova ny fiainana. The coming of the world will always lead to a change of story. Fa Let tonga my avy ny teny word manova come. ny fiovan-tantara foana. Let my word come. Tompo aoka ho avy ny teniko. Ataovy izay vavaka izay a. In Jesus' precious name we have prayed. Amin'ny anara sarobidin'i Jesosy no vavahantsika. The prayer of the top of the tongue goes nowhere. Ny vavaka ny tena hoe vita faran'ny lela God looks to vita the ny lela one coming from the heart. tsy mitondra makaiza fa vavaka avy any amin'ny fo a, ireny no tena jeren'Andriamanitra. We better upgrade Tsara our perspective ampiakarinao in kely worship le fomba fijerinao anatina fiankohofana. so we can maximize Amin'izay ianao mahazo ny any tsara moment indrindra spent with God. fotoana rehetrarehetra lany ho amin'Andriamanitra. Thou shalt seek for me and find me. Hitady anareo izy ary ahitanareo You shall seek raha for me with all. katsahanareo izy amin'ny fonareo rehetra. Who is this that engaged his heart Iza hozy to le olona seek le unto hitady Hampiasa ny fony hitady anahako, Jeremia 30, 21. I will change his story. Hanova ny tantarany aho. I've been pouring my soul unto God. Namboraka ny foko tamin'Andriamanitra aho, izay ilay tenenin'i Hana tamin'i Ely. Dia tonga Samoela. Prayer of the tip of the tongue does not go beyond the ceiling. Le vavaka avy any amin'ny molotra fotsiny mankany amin'ny lela tsy It tsy never mihoatra ny gains tsy access mihoatra ny to the tafo. ears of God. Tsy ho tonga any amin'ny sofin'Andriamanitra mihitsy. They pray and the place shook. Mivavaka zareo, hoy ny Baiboly, dia nihozongozona Holy Ghost, le trano and immediately ary tena feno Fanahy Masina zareo. with boldness. Dia izy rehetra rehetra tonga dia niteny tam-pahasahiana Let's amin'izay. not be casual about it. Koka nareo tsy mande tsy mandehandeha ho azy fotsiny rehefa manao zavatra. Rehefa tenenina nareo hoe manao vavaka mangina dia dia hoe fotoana fatorizana izany. Ah, miesona ny sasany. Ah. Miesona ny sasany anatina vavaka. Mila mampineno lakolosy kely mihitsy izay vao taitra. Let's come alive. Aleo tsika mba ho velombelona e! Aoka nareo izy tsy malaina amin'ny asan'Andriamanitra fa mafana fo manompo an'i Tompo. Mafana fo zany, zany tena mampiavaka. Mafana fo, firehetana amin'ny fanahy, firehetana. Niteneniko ny tenenin'ny Tompo, teneniko anareo zavatra tenenin'ny Tompo tamiko. I had sound from heaven. Nahazo feo avy any an-danitra aho tamin'ny 30 minitra teo. Engage. Look, if your heart is not engaging, don't come from Raha vao home. fonao tsy anatin'ilay izy dia efa aa tsy mila aza tsy aza mankaty fa lany fotoana fotsiny ianao. Something else. Who is that Tsara ho anao engaged? manao zavatra hafa. Iza hozy ilay olona mampiasa ny fony hitady anahako? Hoy Jehovah ny For Tompo. their nobles shall come of themselves. Fa hisy mpanankato izy hivoaka avy aminy, ary ny governora hitsangana avy ao aminy. And he will cause them to draw near. Ary atao hampanatona anazy aho. For who is this that engage his heart? Fa iza ilay olona It's our heart hampiasa that ny brings fony? us near. Ilay fo izany mahatonga anao lasa akaiky kokoa amin'Andriamanitra. My prayer is that Ka you won't vavaka be ho anao, casual anymore. enga anie ianao mba tsy handeha ma- hanao mandeha ho azy fotsiny amin'ny fiainana, amin'ilay dianao miaraka You won't be amin'Andriamanitra. casual anymore. Tsy hanao kitotoa anie in your walk ianao with God. amin'ilay You dianao won't be miaraka casual amin'Andriamanitra. anymore. Enga anie ianao mba tsy hanao kitotoa amin'ilay dianao miaraka amin'Andriamanitra. Enga anie ianao mba tsy handeha ho azy fotsiny amin'ilay dianao miaraka amin'Andriamanitra. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ilay tenin'Andriamanitra voalohany, faharoa, fahatelo rentsika androany maraina, teny vaovao avy any an-danitra. Za tena feno mihitsy ny kahie-ako. Ny olon-kendry hozy izy mandre dia mitombo amin'ny fianarana. Daniel was over endowed. Daniela tena tsy tanaty I tanatina Daniel understood fisalasalana by books. fa za hozy izy Daniela nahatakatra tamin'ny God alalanà gave boky. Paul an unusual Andriamanitra endowment nanome of an'i wisdom Paoly according to the wisdom which fahendrena God tsy has mahazatra given our brother Paul. hoe tahoana ilay fahendrena In which he nomena wrote an'i some things that are Daniela very hard for us, even our nomena an'i Paoly apostles. azafady hozy izy Petera. And yet, bring my books and my notes. Dia nefa Paoly apostoly miteny hoe hoento aty ilay bokiko, hoento aty ilay notiko. T.L. Osborne said, when you T.L. stop Osborne learning, you niteny start dying. hoe raha vao mijanona Let's mianatra ianao dia efa open up manomboka for fresh maty ianao. words. Aoka tsika hianatra vaovao foana. Stagnant water stinks. Ny rano tsy mandroso, For tsy things to mikisaka, be stale. mamofona. Let's Mitaky fotoana open fotsiny up tonga dia lasa for mamofona izay fresh rano izay. water. Ndao tsika hitady rano vaovao. At all times. Amin'ny fotoana rehetra. Through the art of continuous Amin'ny alalanà fo lifelong learning. tia mianatra Lifelong foana. learning. Tia mianatra foana mandritra ny fiainana iray Lifelong manontolo. Mianatra In mandritra ny the fiainana iray name of manontolo. Jesus. The Ka amin'ny forces anaran'i that Jesosy, make more than a le conqueror of hery a hahatonga anao believer manoatra no mpandresy amin'ny mampino must anao. depart with you from here. Tsy maintsy miara-mody aminao manomboka androany. In the name of Jesus. Amin'ny anaran'i Give the Jesosy. Lord a big hand of praise. Dia efa tanana ao fiderana an'Andriamanitra. Thank you, Jesus. Misaotra Jesosy. Please be seated. Mazahoa toerana. Everything we've been trying to communicate is all Zavatra rehetra about notenenina teo an, how dia mikasika ny to manifest as more ahoana than a fomba conqueror. fanehoana How anao to ho lasa manoatra noho ny manifest mpandresy. as more than a conqueror. Ahoana fomba anehoana tenanao ho manoatra noho ny mpandresy. We need to give the power of wisdom its place. Mila mampiaraka ilay herin'ny fahendrena. The power of love. Herin'ny fitiavana. And the wonders of divine secrets. Ary ilay fahagagan'ny tsiambaratelo avy any an-danitra. Towards empowerment to manifest as Avy amin'ilay fahazoana hery dia lasa miseho amin'izay ilay manolotra no mpandresy. Every provision of heaven Ny famatsiana requires avy any an an-danitra access rehetra key. dia mitaky lakile Keys of the kingdom. fidirana, lakile maro ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra, hoy izao Baiboly. By faith we are redeemed to be overcomers. Amin'ny alalan'ny finoana dia navotantsika ho lasa mpandresy. By supernatural faith Fa amin'ny finoana we are mahagaga, redeemed to be more than conquerors. na, navotantsika ho lasa manoatra noho ny mpandresy. Everything about God has order, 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 Zavatra order. rehetra mikasika an'Andriamanitra dia misy filaminana, filaminana, filaminana. And if you don't follow the order, you miss the product. Raha vao tsy arahanao ilay filaminana dia vokatra dia The diso end an'ilay vokatra product ianao. demands the process. Ilay vokatra You farany dia ignore the mitaky process, you have lost the fandaminana, product. dingana arahana. Raha vao tsy lavinao ilay dingana arahana dia diso an'ilay vokatra ianao. When we're talking about wisdom, Rehefa miresaka wisdom, fahendrena when tsika, man lack wisdom, that is, you lack wisdom for this raha misy olona tsy particular ampy thing. fahendrena zao Baiboly, You dikan'izany hoe pray, raha misy Lord, tsy ampy fahendrena ianao amin'ilay lead me lafim-piainana where I anankiray go. What do dia I do? manontany What, an'Andriamanitra hoe how do inona I ny go lalana about tokony it? alehako, ahoana ny fomba I've andehanako had any. to handle quite a few things by privilege here and Zaho there. nana-tombontsoa nanao I zavatra mean, ohatr'izany aho. and but whatever is from above is above all. Izay avy any ambony hoy ny Lord, Baiboly dia I avy any don't know ambo- this ambony thing. rehetra rehetra. And everyone Hoy izaho wants to amin'Andriamanitra be tsy haiko what ity is in zavatra ity. boxing here. Dia za tsy tiako Now, aleo show mame- me the manao way to box go. amin'ny rivotra And fa it was aleo mba aseho anah ilay because izy. you ask. You have Dia not naseho because you an'Andriamanitra ask. anah satria nangataka. Hoy Baiboly hoe ny mangataha dia omena ianao. Nahazo ianao dia satria nangataka. My prayer is that each of Ka us vavaka androany, will experience a tsirairay avy eto, dramatic change of level hahatsapa by fiovana engaging with ambaratonga those mahagaga gifts that the Holy Ghost is passing down to us. amin'ny alalanà In the toromarika name kely of be dia be Jesus. aseho Fanahy Masina anao. In the name of Jesus. Amin'ny anaran'i Jesosy. You get to a point Ho tonga amin'ilay teboka ianao where an, you hoe put your enemies to flight. lasa fahavalonao lasa mitsoaka anao araka ny tenenina teo nefa ianao tsy mila miady akory satria tsy mahajoro eo anatrehanao eo amin'ilay eo amin'ilay ring ilay fahavalo. Mifikitra aminà ianao ary atao hametraka tahotra ny fahavalonao aho amin'ny tany tany iray manontolo izay anitsahanao ny tongotrao. Tsy afaka manjoro eo anatrehanao izy. Vao maheno fotsiny hoe tonga ianao dia mangovitra izy. Vao mipoitra avy any ianao dia efa lasa izy. Tsy mahasahy mijery ny tarehinao akory ary izy. Izay no idiranao manomboka androany. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Te handre amen mafy avy aminao aho. Noho ny amin'ny fotoana. Hijery an'ilay tapany faharoa an'ilay zavatra tarihin'ny Fanahy Masina lalana ho zaraina amin'izao fotoana ara-paminaniana izao. Mino aho fa ho tahin'Andriamanitra antsika tsirairay avy eto mihoatra lavitra noho ilay zavatra nandradrainao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Miasa ao amin'ilay tontolon'ny manoatra ny mpandresy. Fifantohana amin'izao fampianarana mitohy izao dia herin'ny finoana. Izay manome hery ny mpino miasa anatin'ny tontolony manoatra ny mpandresy. Finoana, tamin'ny alalan'ny finoana hozy izy, nandresy firenena izy ireo. Niasa fahamarinana tao anatin'ny kolikoly. Dia nahazo ny fiteny fikasana. Dia nakombona ny vavan'ny liona. Na namono namono ny fidedadedan'ny afo afaka tamin'ny lelan-tsabatra, raha nalemy dia nampatanjahina, tonga nahery tamin'ny ady. Zareo izany tsy malemilemy amin'ny ady, fa nahery tamin'ny ady. Nampandositra. The armies of the aliens. Ny miaramilan'ny firenena hafa. Their stand turns the enemy to flight. Fijoroan zareo fotsiny tonga dia mahatonga fahavalo mitsoaka. By the mystery of faith. Amin'ny I alalan'ny want to zava-miafin'ny believe finoana. God that Ka every mino one of us an'Andriamanitra will androany. leave here with a Tsirairay avy izay fresh miala eto an, baptism of the spirit of azo faith. batisa vaovao amin'ny fanahy finoana. We have these different degrees Manana ambaratonga maro tsika of faith. amin'ny finoana. We have the measure of faith Misy given ilay to hoe everyone rafitry at ny finoana, creation. ilay vao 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 nateraka indray zany, vao forona ilay olona. Is that we use to get saved. Zay ilay mahatonga antsika voavonjy. It's in you. And so you Ao can find aminao a ilay man, I izy. don't believe that. No. Ah, He za tsy can mino choose an'izany. what to Ah, za believe. mino an'izany. Even Ianao zany though he's afaka not born misafidy again. na dia tsy nateraka indray ary ilay You olona give dia an afaka information, mino. say, I don't believe that. Ah, za tsy mino an'izany hozy izy ny olona rehefa fitenin'ny olona The izay. virtue of faith was created with man. Ka le herin'ny I finoana don't zany efa believe napetraka tao anatin'ny olombelona vao niforona izy. Vao niforonina mihitsy na dia tsy After we nateraka are indray born ary. again, Fa rehefa nateraka indray amin'izay ianao, it changes our story. The lasa faith manova ny tantarantsika of izy. the believer makes him an overcomer. Ny This finoan'ilay is mpino lasa the mahatonga anazy victory mpandresy. that Ty overcomes le the world, zao le fandresena even andres- our faith a- an'izao that tontolo looks so izao dia ordinary ny finoantsika. Le to finoana the ohatran'ny hoe unbeliever, to the, tsotsotra to the eo unsaved, amasan'ny tsy mpino, eo makes amasan'ny overcomers of tsy believers. voavonjy, lasa tena mampitranga fandresena eo atrehan'ny mpino. But then there is little faith, Misy zany le finoana there kely, is great faith, misy le finoana lehibe, and there is strong faith. misy le finoana matanjaka. Strong faith is what we call the Finoana shield matanjaka of le faith antsoina hoe or le the ampinga spirit finoana of faith, na le the hoe fanahy finoana, unshakable faith, le finoana tsy mihozongozona, the faith that takes its stand le in finoana le spite mijoro of all prevailing circumstances. na dia eo raha zavatra mitranga rehetrarehetra. Awesome. Andriamanitra mahagaga. We're talking about that supernatural faith in this Miresaka le series. finoana mahagaga tsika amin'izao fampianarana And I izao a. want you to believe that it's Ary tiako ianao available hino to everyone. The fa Bible afaka says, raisin'ny olona rehetra earnestly izany. covet, Hoy izy Baiboly hoe miandrandra earnestly fatratra, covet for miandrandra the fatratra best gifts. amin'ilay When he was talking fanomezam-pahasoavana about tsara the gifts, he indrindra. talked about unto others Rehefa miresaka faith. fanomezam-pahasoavana izy a, dia anisan'izany There ny is a finoana. gift of faith. Ka It's a fanomezam-pahasoavana finoana. spiritual endowment. Fanomezana avy any amin'ny fanahy masina zany ilay izy. And it's defined as the spirit of faith. We Ary faharitana ilay izy a, having the same hoe fanahy spirit finoana. of faith. Eo tsika izy So manana there is fanahy finoana mitovy ihany. the spirit of faith Zany hoe misy that zany ilay hoe fanahy finoana. empowers believers to Manome believe hery all mpino things. ino That zavatra will make it an rehetra. asset. Mahatonga anazy lasa By the arena. way we they call heresy. So worship I the Lord God of my fathers, believing all things. Eh, satria And zany he nino was speaking Paul. Andriamanitra That's tompo mino ny Acts chapter zavatra 24, rehetra. verse 16 Asan'ny Apôstôly or verse 24 14. Believing all things, all mino ny things. zavatra rehetra. 24 The spirit of 14 faith mino ny zavatra empowers us rehetra. to believe all Ka le fanahy things. finoana zany mahatonga anao manome hery anao lasa ino ny zavatra All rehetra. things. Zavatra And rehetra. Paul was saying, we having the spirit of faith. Ary So Paoly it was miteny by hoe the izay spirit of manana faith fanahy he finoana got the capacity to dia believe tamin'ny alalan'ny fanahy finoana zany all nahatonga anazy lasa nahay a, all mino ny zavatra things. rehetra. All Mino ny things. zavatra rehetra, zavatra rehetra. What an asset of assets. Tena hoe arena mihoatra lavitra noho ny arena hafa. Because whatever word we Satria receive and n'inona teny believe, raisinao we are sy inonao empowered to become. dia mahazo hery ianao Now, the hampitranga spirit of an'izany na faith hitovy amin'izany. enables you and I to believe Ka le all fanahy finoana things. zany a mahatonga anao lasa Someone say mino all ny things. zavatra rehetra. Teneno hoe zavatra rehetra. To believe all things. Mino ny zavatra To rehetra. leave human rationalities aside. Hoe tena avelanao Believe mihitsy ny maha all olombelona tsotra anao a, things. dia lasa mino amin'izay ianao zavatra rehetra. And John 1 12, talking about the Jaona word, that he has 1:12 received mikasika him, ny the tenin'Andriamanitra. word, Ireo izay mandray azy to ny them gave him tenin'Andriamanitra power zany eo to manifest dia as mena sons of God. hery Hiseho ho zanak'Andriamanitra. Even as many as believe on his name. So when Izay you mino ny receive anarany. and believe Ianao izany rehefa mino an, anything, you are sy empowered mandray to an'ilay izy, manifest it. zavatra rehetra dia lasa You are manana hery ianao empowered to hampitranga an'ilay operate izy. in that realm. Lasa In manana the hery ianao name of hiasa amin'ilay Jesus, izy. Ka I amin'ny pray anaran'i Jesosy, this morning vavaka for androany a maraina, fresh baptism of the batisa spirit of vaovao faith an'ilay fanahy finoana. that will empower us to believe Izay all hamera things in antsika scriptures. hino ny zavatra rehetra anatin'ny soratra masina. To believe all things in scriptures. Mino ny zavatra rehetra ao anatin'ny Because all soratra masina. scriptures are inspired by God. Every statement Fantatrao soratra masina aingam-panahy fanahy masina. Zavatra rehetra voasoratra anatin'ny Baiboly ao dia aingam-panahy fanahy masina daholo. Dia taiva anatin'ny boky lalàna izy fa tsisy tsisy very tsisy tsy ampy izy ireo izy fa izy ireo nitady ny namany fa fanahy kosa izy nanangona anazy. Isaia 34 16. Ka mila fanahy finoana tonga anao hino ny zavatra rehetra voasoratra anatin'ny Baiboly. Ka amin'ny anaran'i Jesosy le fo tsy finoana miala aminao zany zao. Every evil heart of unbelief Fo depart ratsy from you tsy this finoana morning. miala aminao zany androany maraina. In the name of Jesus. Amin'ny anaran'i Jesosy. Lift up your right hand. Asandrato ny tananao ankavanana. Endue me Jesus. Dia teneno hoe fenoy aho Jesosy an'ilay fanahy finoana. This hour. Amin'izao ora izao. Endue me Jesus. Fenoy aho Jesosy. With the spirit of faith. Amin'ny fanahy finoana. This moment. Amin'izao fotoana izao. Now, why am I asking us to pray that prayer? Fa maninona ianao nasaiko And the mangataka izay vavaka spirit izay? entered into me Ary when the niditra spirit tokoa come to ni- me. niditra tamiko izy ilay fanahy rehefa niteny tamiko izy. Ezekiela May 2 the 2. spirit of faith that we are celebrating right now Eka rehefa ilay fanahy finoana ilay ankalazaintsika enter amin'izao fotoana into izao, you as this word is going hiditra ao on. aminao amin'izao fotoana izao rehefa andeha ny tenin'Andriamanitra. In the precious name of Jesus Amin'ny anarana Christ. sarobidin'i Jesosy. In the precious name of Jesus Christ. Amin'ny anarana sarobidin'i Jesosy. What is supernatural faith? Ka Or inona izany ilay what finoana is the spirit mahagaga? of faith? Inona ilay fanahy finoana? Supernatural faith creates Finoana solutions. mahagaga mamorona vahaolana. Creates solutions. Mamorona vahaolana. It creates solutions. Mamorona vahaolana ilay izy. In the beginning was the Word. Ta voalohany tena. Um, the Word was with God, and the Word was Ary ny God. teny dia niaraka an'Andriamanitra, ary ny teny dia Andriamanitra. The same was in the beginning with God, and all things were Tahaka created by Him. tahaka izany tamin'ny voalohany izy, ary zavatra rehetra tsy And without noforonina Him raha was tsy tamin'ny not alalany. anything created that was. Ary raha tsy noho ny aminy izy dia tsy zavatra noforonina izany. God's Word Ka creates tenin'Andriamanitra solutions. izany The earth was mamorona without form vahaolana. and void. Tamin'ny voalohany tany izy And izy the foana Word sady came on tsisy the inin. stage Fa niditra an-tsehatra amin'izay ilay teny. and shape, beauty, Ary and color nampihozongozona, were nampitranga created. fahatsarana sy loko. Niforona ilay izy. God said it, God saw it. Ny tenin'Andriamanitra, ny teny Andriamanitra dia nahita ilay izy Andriamanitra. And as many as received the word, Ary ireo izay nandray an'ilay to teny them he gave power dia nomena zareo ilay hery to manifest as mba sons of haneho God, maha which are going to zanak'Andriamanitra azy. believe on his name. Ireo izay mino ny Now, anarany. because spirit of faith Satria fanahy finoana enables us to believe all things. manome antsika ilay fahaiza-manao Praise hino ny God. zavatra rehetra. Deraina ny Tompo. Then it empowers us to create solutions. Manome hery antsika izany Where no hamorona one else may vahaolana. have it. Any amin'ilay toeran'ilay olona tsy manana Now, in the vahaolana. name of Jesus, Ka amin'ny anaran'i I see Jesosy you a, going forth from here. hitako ianao hiala eto manomboka Creating androany. solutions to all those bugging issues. Mamorona vahaolana any amin'ilay In the toerana name misy of olana Jesus ireny. Christ. Amin'ny anaran'i Jesosy. Supernatural faith Finoana mahagaga quickens the dead back to life. mamelona ny maty. I've not seen such a great faith. No, not Za in mbola tsy nahita Israel. finoana lehibe ohatr'izany tahaka ny Speak the na word tany amin'ny only. Israely ary. Fa mitenena teny iray fotsiny izy le kapiteny. And then Matio the 8 8. servant was made whole the same hour. Dia ho velona ny mpanompoko. Dia velona tokoa ilay It mpanompo niaraka ilay quickens teny. our bodies back to life. Mamelona vatantsika velona avy any fahafatesana mankany amin'ny fiainana izany ilay izy. Whatever may be dying or dead N'inona mety maty an, in anyone's na body mitady ho faty eo amin'ny fiainan'iza n'iza, vatan'iza is n'iza eto. quickened back to life now. Omena fiainana vaovao indray izany izao. Supernatural faith never staggers at the promises of God. Ny finoana mahagaga tsy mba misalasala izany amin'ny fampanantenana nomen'Andriamanitra. Abrahama. Did not stagger at the promise of God through unbelief. Tsy mba nihanahana ozy izy ny amin'ny But was fampanantenana nomen'Andriamanitra strong anazy, in faith, fa nahery tamin'ny finoana, giving glory nanome to God. voninahitra an'Andriamanitra. Strong faith does not shiver Ny finoana mahery in the izany tsy face mihanahana of challenges. eo anatrehan'ny zava-tsarotra. Ever stable, Stable ever foana, settled, tsara foana, tafatoetra foana. Unruffled. Tsy afaka hozongozonina. Supernatural faith. Izay ilay finoana mahagaga. And so, everything that God Tahaka said izany about koa, Abraham zavatra notenenin'i came to Abrahama, pass. tenenina tamin'i Abrahama nitranga daholo. In the name of Jesus. Amin'ny anaran'i Jesosy an. I decree this morning again a fresh Didiko release androany maraina of the spirit of faith. fandefasana vaovao an'ilay fanahy finoana any aminao. Supernatural faith provokes Finoana mahagaga the manetsika strange acts of God in our lives. ilay asa tsy mahazatra an'Andriamanitra eo People fiainantsika. exclaimed, We have seen strange things Niteny today. zareo, nahita zavatra tsy mahazatra izay androany. Jesus saw their faith, Jesosy nahita finoana zareo and that strong faith, ary izay finoana the matanjaka izay, roof tearing faith, ilay finoana manala resulted tafitrano in the strange acts of God. nampitranga asa tsy mahazatra Mark an'Andriamanitra. chapter 2 and verse 1 to 12. Marka toko faharoa andiany voalohany ka hatramin'ny faharoa ambin'ny folo. We have seen strange things, verse 12. Nahita Today. zavatra hafa kely tsika androany, andiany faharoa ambin'ny folo. Their strong Izay faith ny tenin zareo. brought Tena about ilay the finoana strange acts of matanjaka God. nampitranga le asa hafa kely ataon'Andriamanitra. When they saw him manifest in Luke chapter 5, verse Dia hoy zareo 26, Lioka toko we fahadimy have andiany fahenina amby never roapolo. seen it in this fashion. Zay mbola tsy nahita zavatra karazany We've ohatr'izany. never seen it in this fashion. Zay mbola tsy nahita zavatra karazany ohatr'izany. Lioka 5 26. And these were all solution creating acts of God. Zany All le solution creating asan'Andriamanitra acts of mamorona God. vahaolana. They Asan'Andriamanitra answer mamorona vahaolana. to supernatural faith at work Manome in this valiny people. nefa izany a, arakaraka le You'll never finoana be stranded mahagaga ananan'ilay again. olona. Ianao ne tsy tafahitsika zany amin'ny fiainana. You'll never be stranded again. Ianao tsy tafahitsika tsy ho mandrakizay. There is no irreversible case with supernatural faith. There is Amin'ny no finoana mahagaga tsisy zavatra tsy afaka irreversible avadika case izany, tsy afaka with ovaina zany. supernatural faith. There is Amin'ny no finoana mahagaga tsy misy zavatra tsy irreversible afaka case. ovaina zany, tsy afaka avadika zany. Amin'ny Master, miaraka amin'ny by finoana now mahagaga. it thinketh. Tompoko, efa mamofona anie le olona e, efa mamofona le maty. Did I not tell you? If you believe, you see the glory of God. Toy izy Jesosy hoe, nga za tsy niteny taminareo There is fa raha no mino nareo dia hita voninahitr'Andriamanitra. irreversible case. I don't know what case Ka must tsy zavatra have afaka come to tsy you afaka to avadika Shiloh. izany. Fa tsy haiko inona Anyone zavatra may be tongavanao around eto the amin'ny world Silo at eto. this time. Na aiza na aiza misy I'm anao announcing to maneran-tany you a, by the word of the Lord manambara aminao that androany amin'ny there is alalan'ny teny Tompo no fa tsy zavatra irreversible tsy afaka case ovaina zany with supernatural faith. miaraka amin'ny There is finoana no mahagaga. irreversible. Tsy misy zavatra tsy afaka No avadika matter zany. how stinking is Na reversible. mamofona tahaky ny ahoana ara le olana. No matter how close that case is Na reversible. midy tahaky ny ahoana ara le zavatra mitranga. There is no Tsy zavatra tsy afaka avadika zany. irreversible faith. Tsy zavatra tsy afaka Case avadika zany with faith. Strong ao amin'ny faith finoana mahagaga. will turn any situation around Finoana in your matanjaka favor. hamadika zavatra rehetra ahasoanao. And that's where you are entering into. Izay mihitsy ny idirantsika. In the name of Jesus Amin'ny Christ. anaran'i Jesosy. In the name of Jesus Christ. Amin'ny anaran'i Jesosy. But everything about power. Ka amin'ny zavatra rehetra mikasika ny hery, About power, power, power. rehefa miresaka hery, hery, Their hery. endowment Le hery zany dia mamaly arakaraka le hetaheta feno. Tompo ô fenoy fanahy finoana aho. Hoe raha nareo tsara ozy izy mahay mahay zavatra tsara ho an'ny zanakareo tsy maika lafo no Andriamanitra ozy rehefa angatahanareo hanome zavatra tsara ho anareo fa mangataka manome fanahana aminareo. Misy le fanahy fahendrena fanahy fanambarana. Ao daholo ilay izy fanahy finoana. Raha vao tsy mangetaheta ianao tsy tsy afaka ny hahazo an'ilay izy mihitsy ianao avy amin'Andriamanitra. Raha vao tsy misy ilay hetaheta tena izy, tsisy olona mendrika hahazo an'ilay hery avy any ambony. Therefore I want your heart to be out there crying, Lord, I need to step forward in this area. Hoe tiako ianao tena hiteny amin'Andriamanitra mihitsy hoe te handroso aho amin'ny fiainana fa omeo an'ahy ilay izy, omeo an'ahy. Ilay zavatra ohatran'ny hoe mitaky fahaizana mihoatra lavitra noho ny fahaizan'olombelona izany. Aiza misy an'izany hoe fiangonana hidiana dia ahoana misy an'izany? Nefa ianao salama tsara. It empowers you to believe all things. Mahatonga anao lasa mino ny zavatra rehetra io finoana io. If that was madness, see where madness has brought us to. Raha fahadalana ity finoana ity, jereo ange ny nahatongavan'ilay fahadalantsika izany amin'izao e. It was, if that was being daft, see where being daft has Raha brought hoe us to. raha mitapitapy za dia jereo ange ilay ilay fahatapesana mitondra mankaiza. Strong faith Miaraka amin'io to finoana believe matanjaka io, all things mahatonga anao lasa mino ny zavatra rehetra. that God commands. Izay tena baikoin'Andriamanitra. Strong faith to Finoana believe all matanjaka things mahatonga anao lasa that God mino ny commands. zavatra rehetra izay baikoin'Andriamanitra. You can't tell me how many have lost their place in destiny for Be dia fear. be, tsy afaka tenenina mihitsy ny ny isan'ny olona hoe nanidy ny Why anjara are voatendry you noho ny so amin'ny fearful? tahotra. Efa maninona nareo no matahotra? How is it that you have no faith? Fa maninona nareo no tsisy finoana? Mathieu, Marc 4, 40. Please note that the quality of our life is a function Raiso of the tsara quality hoe of our faith. ny hatsaran'ny The fiainanao dia just arakaraka ny shall hatsaran'ny live finoanao. Ny by marina dia ho his velon'ny faith. By finoany. his faith. Now, Finoany. it is to everyone Dia tonga according amin'ny olona to his anankiray faith. araka To ny finoany. everyone acco- So we need Tonga amin'ny this olona izany arakaraka finoana ka mila an'io to keep finoana io ilay enjoying izy. the hand of God upon our Mahatonga anao life. Who hisitraka ny have tanan'Andriamanitra avy believed eo our amin'ny fiainanao. report, Iza no mino unto tra- whom is mino the ny arm tatitra of antsika? God revealed? Fa amin'izay He olona izay izy reveals misy his hand ny ninjiran'Andriamanitra to ny sandriny. everyone that truly Andriamanitra maneho ny believes him. Now sandriny watch. an'ny olona Faith izay is of mino the anazy. heart. Ka finoana avy any amin'ny fo an. For with the heart man believeth. Avy It's amin'ny fo not izy of the no mouth. ninoan'ny olona anankiray, tsy It's resaka of the vava heart. io It's not of the face. fa fo io, tsy resaka It's tarehy of the koa io heart. fa fo io. I'm believing God. You know you are not. Za mino an'Andriamanitra, ianao ary mahafantatra hoe tsy mino ianao. You know you are not. Ianao mahafantatra hoe tsy You mino have ianao. closed the case inside you. Ny dinao Agree finoana to cope ao with amin'ny it. fonao. Tsy avelanao hiditra ilay fahagagana. But today, things will Ka turn. androany misy zavatra hiova eto. As this spirit enters you, Rehefa hiditra aminao ilay izay fanahy everything izay, will turn in your favor. zavatra rehetra tonga dia hivadika hahasoa anao. What God confirms in our life is the Zavatra word we hamarin'Andriamanitra eo receive fiainantsika and dia le believe. le teny raisintsika sy ny God teny was working with them, inoantsika ihany. confirming the word Andriamanitra according izy to their faith manamarina ny teny in that word. arakaraka ny finoana. Marka Confirming the 16 20. word according to our Andriamanitra izy faith in nanamarina that ny teny word. arakaraka le In the finoanao name an'le of teny. Jesus. Amin'ny You anaran'i won't Jesosy have a. difficulty Ianao anie anymore tsy ahi- tsy believing hahatsapa God. vasa- zava- tsy hahatsapa You fahasarotana won't amin'ny have finoana tenin'Andriamanitra. any more difficulty believing God. Ianao anie tsy hahatsapa fahasarotana intsony In the amin'ny name of finoana Jesus tenin'Andriamanitra. Christ. Amin'ny In anaran'i the name Jesosy. of Jesus Christ. Amin'ny For anaran'i that's not Jesosy. by power, that's not Fa by tsy amin-kery might, anefa ilay izy, tsy amin-tanjaka by the Spirit of God. fa ny fanahin'ny Tompo. Receive that fresh endowment this morning Ka raiso izay fanahy vaovao izay amin'ny in anaran'i Jesosy. Jesus' precious name. Amin'ny anaran'i Jesosy. Now, but why do we need supernatural faith? Fa maninona There tsika are mila giants finoana? in everyone's promised land, Misy and it will goavabe take amin'ny tany fampanantenana rehetra strong faith ary to, mila to finoana dispossess matanjaka. them of our Izay inheritance. ianao vao azo an'ilay taninao ho lovanao. Now we have gone to the land, we are back. Hoe izay mankany amin'ilay tany dia very izay izao. The 10 spy or the 12 spy said, Le the le spokesman said, mpitsikilo aho tamin'ny andron'i Mosesy sy Josoa. It's as Tena God izay. said it. Eh, araka ny tenin'Andriamanitra But marina ilay the izy. people there Fa le olona are ao an, men of great stature. le olona goavam-be daholo. Nevertheless, everything Na said dia izany is ary, we marina can't daholo le get tenenin'Andriamanitra an, through. fa tsy afaky ny ho We azontsika io can't tany get io. there. Tsy afaka ho any izany tsika. But Caleb still them. Stop. Dia Kaleba niteny hoe, Mangina! God Josoa sy said Kaleba. it. We saw Andriamanitra it. niteny an'ilay We izy, take it. dia ho hitantsika ilay izy ary ho azontsika io tany io. The 10 lost their inheritance, Dia lost ilay their life in the folo an, wilderness, very ny lovany, but the two maty tany made it tany through. an'efitra, fa ilay anankiroa nasany teny an, The ireny nahazo an'ilay the tany. inheritance and my own is a reality, but Lovantsika it takes sy ny strong faith afaka to araisintsika flush out fa the mitaky giants finoana matanjaka standing in your promised land. hanala ilay goavam-be eo amin'ilay tany It takes fampanantenana eo amin'ny strong fiainantsika. faith. Mila finoana matanjaka. But my servant Caleb, Hoe le mpa- le because mpanompo he Kaleba, had satria another spirit manana within him, fanahy hafa izy ao aminy, and has wholly followed me, ary izy koa manaraka unto him will I tahako give the land. tanteraka ho azy ny And ame- amezako an'ilay fully, tany. that is what's happening now Nanaraka is feno. Dika izany hoe fully. tsy nino zavatra mitranga, God said manaraka it, foana Kaleba that tamin'izany. settles it. Ny tena The Andriamanitra mockery is dia za mino notwithstanding, an, dia izay has mampitoetra ilay izy. Tsy fully mampanina izay mpaneso, followed me. manaraka feno. Fully followed me. He had another Manaraka spirit feno. with him Hoe The misy spirit fanahy of faith. hafa tao amin'i Kaleba, fanahy That they finoana are izay. bread to us. What Hoy we are izy looking at Kaleba hoe are sakafo empty anay ireo barrels. goavam-be ireo. We are well able Afaka to maharesy anazy isika. and to take it. Azo an'ilay tany tsika. Did they Azo take an'ilay it or tany. not? Azon'ny zareo ve ilay tany satria There are giants in every man's promised land. misy goavam-be foana There amin'ny are tany giants in nampanantenana ho everyone's anao promised rehetra. land. Misy It takes goavam-be foana. strong faith to Fa flush mila them out. finoana matanjaka izay vao hanala an'ireo goavam-be. You will not lose your place in destiny Ianao to anie the tsy ho diso giants in ny toeranao your amin'ny life. anjara voatendrinao amin'ilay goavam-be noho ny amin'ilay goavam-be. That's why we need supernatural Izay mahatonga faith. antsika hoe mila finoana mahagaga tsika to displace the giants mba na- in our promised land. mba hanala an'ilay goavam-be eo amin'ilay tany Why fampanantenantsika. do we need supernatural faith? Fa maninona tsika mila finoana mahagaga? The enemy will always resist God's plan in our life. Fahavalo an dia A great hanohatra door, foana ny 1 planin'Andriamanitra. Corinthians 16 9. Korintiana voalohany 16 An 9 effectual is opened unto me, Varavarana lehibe sy and varavarana there are goavana misokatra ho many anà adversaries. fa be dia be izy ny fahavalo. Deuteronomy chapter 2 and verse 24. Deuteronomia The andininy word faharoa says, toy 24 Rise up, tena take your tsangana journey and pass over this river and mandehana behold, I mandehana have amin'ny given into onin'ny thy Arnona hand Sihon the Amorite, king fa of meko Heshbon, natolotra tananao and Sihona his Amorita mpanjakan'i land. Hesbona mbamin'ny taniny. Begin to possess it. Manomboha amin'izay I've santaro given ilay you, izy. you are to possess it. Omeko anao ilay izy a, fa mila santarinao ilay izy. Begin to possess it. Mila And santarinao ilay izy, mila samborinao ilay izy. contend with him in battle. Ka tafio amin'ny ady ilay izy. I've given you begin to Efa possess it. omeko anao ilay izy a, fandana amin'izay ianao Begin to manomboka possess it. misantatra an'ilay izy. Begin to possess it. Manomboha amin'izay misantatra an'ilay izy. Hallelujah. Alléluia. Fight the good fight of faith. Manaova ilay ady tsara finoana. Wherein that also called. Izay nanantsoana anareo. Fight the good fight of faith. Manaova ilay ady tsara finoana. It is that contention Izay ady izay. that we need supernatural faith Ny ilaintsika ilay finoana mahagaga to deal with. iadivana. There will always be a Red Sea to Tsy maintsy cross misy the foana promised land. ranomasina mena manakana anao any amin'ilay tany fampanantenana. It takes faith to go forward. Fa mila finoana ny mahasahy The mahatonga Red anao Sea mahasahy is open. mandroso. Hoe misy ranomasina mena eo anoloanao, Going forward to die. dia hoe mandroso nefa ho faty rehefa mandroso. Dia It's ahoana? not a stream. Fa angaha io piscine? How much swimming can you do? Eh, fa angaha ony mandehandeha The fotsiny io dia elderlies, lomanomano lomanomano fotsiny. go forward. Mandroso What izy strong faith Andriamanitra. does Zavatra is atao amin'ny to finoana make you matanjaka dare the oppositions. Mahatonga anao Go lasa forward. mahasahy mijoro anatrehan'ny And when mpanohitra. the sea saw Mandrosoa them, ianao. the sea fled. Vao nahita anazy ny ranomasina hozy ny Baiboly tonga dia nitsoaka. Some Salamo faith 114 will always 3. put our enemies to flight. Ny ny In the name of finoana Jesus. matanjaka mahatonga ny fahavalonao mitsoaka You foana. won't Ka back amin'ny anaran'i Jesosy. out of your promised land. Ianao anie a tsy You hitsoaka won't back amin'ilay out of your tafam-panantenana promised anao. land. Ianao anie tsy hihemotra You will amin'ilay not back out of your tafam-panantenana anao. promised land. Ianao anie tsy hiala amin'ilay tafam-panantenana anao. This is why Izay every ny antony hoe believer must mpino rehetra earnestly tsy contend maintsy miady fantatra for the endowment of the spirit of mba faith. hahazo an'ilay fanahy He said, finoana. earnestly contend for the faith that was once delivered to the saints. Hoe media Earnestly fatratra izy contend. mba hahazo an'ilay finoana izay Earnestly omena ny olona contend. masina. He said, Media covet fatratra. the best gift. Covet Hoe earnestly miandratrafo, the best miandratrafo, gifts. miandrandra fatratra an'ilay You fanomezam-pahasoavana must tsara live here indrindra. with this treasure today. Ka ianao mila miala eto amin'ity You toerana ity must miaraka live amin'izay here with this harena be treasure izay. today. Miara miala eto amin'ity toerana ity ianao miaraka amin'izay harena izay. Shiloh with the treasure of the Miala spirit tamin'ity of Shilo faith. ity ianao miaraka amin'ilay haren'ny fanahy finoana. What are the characteristics Ka inona ny endrikendrika an'io of supernatural faith? an'io fanahy finoana io? Supernatural faith is a Fanahy speaking finoana force. dia hery miteny. Whatever he believes, he declares. Zavatra inoa No tonga dia matter he's teneniny. angry or happy. Tsy mampaninona n'iza n'iza Whatever tezitra he n'iza has n'iza faly. received and believes, he declares. Izay rehetra voarainy tonga dia Circumstances teneniny. notwithstanding. Tsy mampaninona izay zavatra Whatever he mitranga. has received and believed, he Nino zavatra voarainy declares. tonga dia teneniny. I remember sometimes many years ago, Tadidiko tamin'ny taona maro lasa one of our church deaconesses ray tamin'ny came dekonina crying, antsika and I said, "What's the matter?" tonga He said, nitomany. "Priest, Dia za fa inona no they mampitomany are anao? talking about you in town. Don't say Ny I'll be rich teny aminao again." daholo. I Ianao said, tsy tokony hiteny hoe "Don't touch that manan-karena area. intsony. Hoy zahay, Don't ah, touch aza kitikitia zay that area. I will lafiny not zay, only ah, be aza rich, I'll be the kitikitia. richest. Za tsy hoe manan-karena fotsiny, So za I ny go to the manan-karena service be that day. indrindra. There was a Dia service. niditra tao anatin'ilay fotoam-bavaka I tonga said, dia one of you teneniko. came to me crying today Ah, za ohatra that I should not naheno be olona rich nitomany again tamiko hoe because of the way they ianao are tsy talking mahazo against miteny me in intsony hoe town. aza manan-karena I said, be I will le, not tsy only mahazo be miteny rich, an'izany hoy za. I'll Ah, za be the teneniko richest. anareo marina, za tsy hoe manan-karena I fotsiny fa saw za how she laughed. manan-karena be indrindra. Tonga dia Where meme she daholo sat le down, olona she tao. laughed. Le olona rehetra mipetraka If tao my dia father meme won't do daholo. anything. Hoe zay tena tsy handre an'ity lehilahy ity intsony, hoy izy ny olona. Amen. I was given power to get wealth. Za nomena March hery azo 22, harena. 1982. Mars Hey, that is 22 no game, no come on. 1982. It's not let's pray, let's plead. Ka tsy hoe resaka fanandramana He fanandramana. showed me what to do Nasehony to an'ahy gain ilay izy, tokony power atao for wealth. mba I hahazoana an'ilay believed hery it hook, line, mino and an'ilay izy sinker. a. I was a super wealthy boy Tena hoe lehilahy feno without a harena bank be account. tamin'izany fotoana izany nefa tsisy compte bancaire tamin'izany. Super wealthy boy Lehilahy feno without harena a be tamin'izany bank account. nefa tsisy compte bancaire. Gentlemen and ladies, for 40 years, Nareo I lehilahy sy never vehivavy. branched anywhere to ask for any help. Nandritra ny 40 taona za tsy nangataka vola tamin'iza n'iza. From any man, sir. Tamin'iza n'iza. From any man. From any man. Tamin'iza n'iza. Because I saw me Satria hitako ny operating in tenako the realm of supernatural miaina wealth. anatina tontolo By harena showing mahagaga. me what to do. Tamin'ny alalan'ny fanehoana Myself, an'ilay maybe. izy. Ny zanak'i My Davida. prosperity plan, because I Fanambina, went there to planako ask the Lord, show fanambinana. me the secret Ohatr'izay mihitsy no of kingdom nasehon'Andriamanitra ilay prosperity. tsiambaratelo. Ny And I'm glad you are fanambinana here. fanjakan'Andriamanitra. You Ary won't faly be aho fa eto Benjamin. ianao. You Satria ianao reminded me hiaraka because aminahy I amin'izay didn't dia know izay. who went, who didn't go. Satria izaho tamin'izany tsy You fantako went izy niaraka with me. taminahako. When he showed me, I shouted Fa raha and nasehona anahy ilay izy, tonga dia screamed and nikiaka mihitsy aho, screamed. tabataba mihitsy aho. Oh, I can never be poor. Tsy afaky nahantra aho. My God. My faith caught up with it. I believed it. hook, Tena line, and finoako sinker. tonga dia nandray an'ilay izy, tena ohatran'ny hoe letika tato anatiko mihitsy ilay zavatra. It's coming little by Ho little, avy ilay izy. little by Tonga little. tsikelikely amin'izay ilay izy. It's Tonga coming. tsikelikely amin'izay ilay izy. It's Tonga coming. ilay izy. Tonga ilay izy. But to write a billion today is not a stretch. Manoratra miliara Yet I've never zavatra borrowed from miliara a chèque bank. miliara zany ohatrany tsy mitototo mihitsy za manao an'izany nefa za tsy nangataka vola tamin'iza n'iza. This thing is real. But when Ty zavatra ty tena misy. empowered to believe all Fa things, rehefa it omena makes all the hery difference. ianao, To believe ino all tonga dia things, lasa mampiavaka anao zany. Things are shown to you, but you don't, you couldn't Be dia receive. be zavatra naseho taminao fa ianao tsy mety mandray an'ilay izy mihitsy. You have not built your faith capacity to that level. And Tsy what nanangana natural finoanao faith is to handray take an'ilay you izy ianao. beyond your Ka tonga anao own level of faith into Ilay ianao God's zany mahazo own an'ilay arakaraka kind ilay of faith. ambaratonga finoanao ihany I ilay began ilay to do endrika what finoana he ananao ihany. says will make it Za happen. nanao an'ilay zavatra With notenenina utmost tamiko delight without ever niaraka being fifaliana encouraged by tsy mila anyone nampaherezina nor anyone na n'iza na iza succeed to discourage me. na olona tsisy It olona began to nahomby happen mihitsy little by little. hampakivy anako na tsikelikely ary. My prayer today is that capacity will be released into you. Vavy mihitsy fahasoavana izay hankany aminao. God's idea was to build this place in one year. Sir, it Hoy takes Andriamanitra strong hoe ianao faith mila manangana fiangonana anatin'ny to iray taona. declare it. It takes strong faith to pursue it. Mila It finoana takes strong faith matanjaka miteny not an'izany eo to quench mason'olona, in the ma process. hanao an'ilay izy koa It takes eo strong faith mason'olona. not to stagger Mila finoana in the matanjaka koa process. tsy misalasala manao an'ilay izy eo mason'olona. We were still roofing in July. We dedicated in Mbola September. juillet tamin'izany dia niteny It Andriamanitra takes hoe faith, amin'ny septembre mila strong tokanana io. faith, Mila finoana to matanjaka believe some instructions which leads to your mba glorious future. hino an'ilay toromarika. That's why we need Izay mahatonga anao mino an this. Again, an'ilay my izy. prayer is that Ka vavaka no devil robs you of your place in destiny. tsisy devoly izany an haka ny toeranao amin'ny God's anjara agenda voatendrinao. for your life shall not fail. Ny planin'Andriamanitra aminao an tsy ho In the la name tsy of ho raraka Jesus. izany amin'ny anaran'i Jesosy. In the name of Jesus. Amin'ny anaran'i Jesosy. So shall it be. Izay tokoa ny tanteraka. No doubt God has been speaking to many of us Tsisy fisalasalana in our private lives. fa tamin'ny fiainana Grace manokana to believe it le fahasoavana nino and believe what they're saying to you, receive it now. le fahasoavana ino an zavatra nitenena raiso izay fahasoavana izay. Characteristics of supernatural faith is a driving force. Endrika ny Force, finoana a mahagaga, driving force. hery It manosika io, keeps you hery manosika io, in motion. manosika anao foana io, Hebrews mandroso. 11:7. Hebreo a Noah 11 being 7. warned of God Noa hozy izy of things na not seen as yet. tenen'Andriamanitra ny Moved zavatra with fear. hitranga. Moved, moved, moved. Nihetsika Supernatural faith tamim-pahatahorana. put you on the move. Moved with Nihetsika, fear. nihetsika, nihetsika. Zany hoe mihetsika zany Prepared le an ark mampihetsika anao zany le fanahy to finoana the io. saving of his house. By faith. Amin'ny alalan'ny finoana. Moved with the word. Dia lasa nihetsika tamin'ilay teny izy. What God said to him, put him Zavatra on the move. notenenin'Andriamanitra anazy, tonga dia nanetsika anazy. Supernatural faith is a moving force. Finoana mahagaga, finoana Number matanjaka, three is a hery daring force. manosika. Fahatelo tsika izao an, hery masahy. God who gave me the lion Hery of the bear will masahy. give me this Hoe uncircumcised Philistine ilay today. Andriamanitra nanome anah ny fandresena tamin'ny bera sy ny liona, Daring. hanome anah fandresena A amin'ity teenager. liona, amin'ity The whole army of Israel was Filistina tsy jittery. mifory ity. Izay ny tenin'i David stood Davida. out. Tonga dia nijoro amin'izay Davida. Na dia natahotra ara miaramila They rehetra. stopped the mouth of lions. Not just lions in the field. Nakombona izy ny vavan'ny Goliath liona. lion. Tsy hoe vavan'ny He comes liona out, oh, and they all mipoitra go avy any to ilay liona. hide. Oh, tonga dia David said, nitsoaka for indray ilay what? liona. For that one? Hoe lehilahy ve? I'll bring him down Hohanina ve? today. He dared the undareable. Ka le finoana zany mahasahy Nothing an'le will scare you sahan'olona. from Tsy God's zavatra plan and mpatahotra anao purpose for zany your life. amin'ny planin'Andriamanitra eo fiainanao. That was the gateway of Zay David le to the vavahady throne. lehibe nahatonga an'i Davida zany amin'ny seza fiandrianana. It's a fearless force. Hery tsisy You find the tahotra. man Moses who fled Hitanao for his Mosesy le life, nitsoaka. went into exile, and God said, Nitsoaka Come now, amin'ny I'll sao dia send you down to vonoin'olona. Egypt. Dia How? hoy Andriamanitra ny taminy hoe verenana amin'ilay toerana And nitsoahanao David dia didn't leave ahoana? his family behind. Let me go there. Izy If I tsy hoe die, they will at least survive. Izy tsy hoe He nitsoaka took his tsy hoe wife and niverina his two fotsiny fa sons and headed noentiny back niaraka tamin'ny to vadiny sy ny Egypt. zanany mihitsy le le toerana dia lasa izy niverina tany amin'ilay toerana nitsoahany. A fearless force. You Any hoe saw hery Moses tsisy tahotra. standing before Pharaoh. Eo no lasa As an mijoro eo atrehan'i immovable Farao. Pharaoh! Tahaka ny tendrombohitra tsy azo hozongozonana. Farao! Protocol. Tsisy protocole. No protocols. Tsisy protocole. How long will you be hardened? How long will you harden your heart? Fa maninona ianao mbola manamafy ny fonao Tomorrow foana you will see this. mandra-pahoviana? And there Rahampitso was ianao no hahita fahagagana. attempt to arrest him. Tsisy nasahy nisambotra an'i Mosesy The mihitsy Bible says, tamin'izany. by faith, Moses. By faith, Dia Moses. tamin'ny By finoana izy ny faith, Baiboly Moses. Mosesy. By faith, Tamin'ny finoana Moses. Mosesy. Tamin'ny finoana Mosesy. Supernatural faith makes you Ka finoana fearless. mahagaga izany mba tonga lasa The tsisy enemy tahotra. can't scare you. Ny devoly tsy You afaka are mampatahotra anao tougher izany. inside than any Ianao lasa enemy mafy be ao outside. anatinao, You are just mihoatra lavitra noho ilay tougher fahavalo ivelanao. inside than Ianao mafy be ao enemy anatinao, than any mihoatra lavitra enemy noho ilay outside. fahavalon'iza n'iza ivelanao. There are things I say on this pulpit Misy zavatra teneniko eto amin'ity alitara ity, be dia be ny pasitera tsy mahasahy miteny anazy. Misy aza vao miteny an'ilay izy tonga dia tsy mahita tory. And the saints keeps rejoicing, they are moved to the next level. You are moving to the next level here. Dia faly foana. Nankany amin'ny ambaratonga manaraka. Ianao koa hankany amin'ny ambaratonga manaraka. Finoana mahagaga mahatonga anao lasa tsy matahotra. Za mino fa tsy any amin'ilay toerana misy anao intsony ianao noho ny amin'ilay finoana azonao. Finoana kely manokatra varavarana ho an'ny tahotra. Fa finoana matanjaka tsy mahafantatra izany tahotra izany. Finoana matanjaka tsy matahotra izany tahotra izany. Fa maninona nareo matahotra? Nareo kely finoana. Dia niteneno ilay rivotra. Dia tonga dia nangina ilay toerana. It is the spirit of faith, Fanahy finoana. your strong faith, that nullifies fear. Finoana matanjaka. You know everyone is a victim of what he fears. Ny You'll not be olona a victim in life anymore. dia vokatry ny tahotra atahorany ihany fa ianao anie tsy ho Give the tratran'izany Lord a amin'ny big anaran'i hand of Jesosy. praise. Dia ahafantarana hanao fiderana an'Andriamanitra. Thank you, Father. Misaotra Ray. It shall be the dawning of a new day for you. Ho andro vaovao ho anao anie ity andro ity an. In the name of Jesus Christ. Amin'ny anaran'i In the Jesosy. name of Jesus Christ. Amin'ny anaran'i In the Jesosy. name of Jesus Christ. Amin'ny anaran'i In Jesosy. the name of Jesus Christ. Amin'ny anaran'i Jesosy. The whole generation of Israel will have lost time Taranak'Israely rehetra without saika the ravo spirit daholo, of faith rava at daholo. work in Moses. Raha vao Pharaoh's tsy nisy army an'ilay was fanahy there, Mosesy the niasa Red Sea tao, front. All you can fanahy do is just turn back fanahy and finoana surrender. niasa tao Mosesy. Turn back and surrender. Turn back and Tonga dia surrender. No, nitodika tonga dia niala. we don't turn back here. We go Ny olona forward. ny olona matetika raha vao mitohy anatrehan'i Farao tonga dia How do we mitodika go tonga from dia here? manetry Go tena tonga forward. dia avelao How sambory do we go fa from nefa here? Farao Go tonga dia na forward. nefa How do Mosesy we teo go from anatrehan'i here? Farao tonga dia Go nandroso foana forward. mandroso foana. Inona tokony In the natao? name of Mandroso foana Jesus, mandroso foana. nothing will make Ka you turn amin'ny your back anaran'i Jesosy anymore. tsisy zavatra hampihemotra anao izany intsony mandrakizay. Nothing will make you turn your back anymore. Tsisy olona tsisy zavatra hatonga anao hitodi-damosina intsony mandrakizay. Let's close with this. Aleo faranako As amin'ity we an. look at some manifestation of supernatural faith. One Zavatra fisehoan'ny supernatural fanahy faith finoana mahagaga. speaks through his carrier. You, Finoana you are mahagaga not dia miteny amin'ny planning and alalan'ilay program olona what to manana say anazy. Tsy ianao tsy when hoe mi-plan confronted. hiteny an'ilay izy an, A rehefa mandalo ilay force zava-tsarotra ianao. speaks from within you. Fa vao aminao tonga dia He miteny said, ho don't azy. bother what to say. Hoe aza It is manana the zavatra ho lazaina spirit of your father fa ilay that fanahin'Andriamanitra speaks ao in you. anatinareo no hiteny amin'ny ao aminareo, Supernatural faith amin'ny alalanareo. Ka ilay fanahy finoana manifests miseho through a speaking force from within amin'ny inside alalana us. hery miteny izay ao anatintsika. Matthew 10 verse 20. Matio 10, 20. Supernatural faith sees the invisible Finoana mahagaga through mahita the an'ilay tsy eyes hita of maso faith. tamin'ny amin'ny alalan'ny mason'ny finoana. Hebrews chapter 11 Ireo a, toko faha-iraika verse ambin'ny folo, 26, 27. 26, 27. By faith, he forsook Egypt, Finoana fearing the wrath of the king, no nandaovan'ny for he Egypta, endured nandaovany as an'i Egypta, seeing ka tsy him natahorany ny who fahatezeran'ny is mpanjaka, invisible. fa naharitra toy ny It mahita empowers izay us to tsy hita see izy. the invisible through the eyes of Mahita an'izay faith. tsy hita izy, izany hoe manana mason'ny finoana izany izy. What God says He will do, He will do. What is happening Zavatra right now, tenen'Andriamanitra ho notwithstanding. ataony dia tsy maintsy What God ataony said izany, He will do, tsy He mampanino will zavatra do. mitranga. What's happening Ny right zavatra now, tenen'Andriamanitra ho atao notwithstanding. dia tsy What maintsy God ataony says izany, He tsy will mampanino do, zavatra He will mitranga. do. Zavatra Now, tenen'Andriamanitra eo ataony God dia tsy knew maintsy ataony izany, tsy mampanino COVID-19 zavatra was mitranga. coming, and He said He Rehefa will tonga ny plant for Covid Himself 19 10,000 dia nefa churches. Andriamanitra niteny tamiko hoe mila manangana We fiangonana didn't dimy back mille. up and explain to God, Izay tsy you nihemotra may izany. not be aware there's COVID-19 Izay tsy niteny lockdown. tamin'Andriamanitra hoe ianao sao dia Let's tsy mahafantatra inform hoe you misy because Covid you are 19 very busy in Andriamanitra heaven. an. Ary izay manko ianao mety sahirana loatra angamba dia tsy nahafantatra hoe nisy Covid 19. He made a nonsense of it and went Vao may far memezan'Andriamanitra beyond what fotsiny. he said to prove that he's God. Nataon'Andriamanitra mihoatra lavitra noho ilay dimy Why? mille ny Because fiangonana natsangany. we believe Fa him. maninona? Nino anazy In the tsika. name of Jesus, Ka the amin'ny end anaran'i of Jesosy, saying impossibility in the place of le possibilities is fahitana come zavatra into tsy your hay life. atao an, mifarana amin'izay izany manomboka androany. You, you can't be conscious of God with you and Ianao still tsy be afaka ny hoe subject to fear. mahafantatra Hoe momba If God an'Andriamanitra, be for us, momba anao Andriamanitra nefa ianao who matahotra. can be against us? Raha Andriamanitra momba antsika hoy ny Baiboly dia maninona? Iza hanatohatra antsika? To be able to see the invisible Ka empowers ianao us ilay to mahita ilay dare tsy tsy hita the maso mahatonga undareable. anao mahazo hery asan'ilay tsy vitan'olona. Number four, it empowers us to think the unthinkable. Our God, Fahefatra, whom we mahatonga anao serve, lasa mieritreritra ilay tsy is azo able to eritreretina ianao. deliver us, and He will deliver us. My God. He ilay Andriamanitra io The hamehy ny tany unthinkable. ho antsika He will ary deliver Izy you from hamehy an'ilay fiery furnace. hoe tsy azo You eritreretina heard zavatra that ohatr'izany. before. Ianao ve efa nandre zavatra The ohatr'izany? king was very angry. Raised the Tezitra be temperature ilay seven times mpanjaka. more. Hoe And the tsy king mahazo of mikohaka that amin'Andriamanitra e. smell of Alefa fire ataovy on mirehitra them. avo avo efatra eny ilay afo. It makes you think the Nalefa tao anatin'ilay afo zareo unthinkable. nefa tsy may. Makes Mahatonga you anao lasa think the unthinkable. mieritreritra Makes ilay you tsy think the fieritreretan'olona. unthinkable. It Mahatonga makes anao you mieritreritra ilay think tsy the unthinkable. fieritreretr'olona. Ilay tsy azo eritreretina. Now watch. Zao ary It jerevo. puts the believer at rest Manosoka ny mpino ilay in izy the midst of anatina storms. fitsaharana na dia eo ary ny tafio-drivotra. You enjoy inexplainable rest in the Manana midst of fitsaharana crisis. ma tsy hay hazavaina ianao na dia efa misy krizy You be are dia be ary manodidina. peaceful Feno fiadanana ianao. as a river in the Ohatran'ireny midst ony ireny eo of anatrehan'ny turbulence. korotana. Jesus was fast asleep on the pillow. Jesosy tena natory be mihitsy teo am- teo ambonin'ny ondana. He knew the end from the beginning, so he knew there was going to be a great storm on the way. Fantany tsara mihitsy fa hisy He tafio-drivotra ho was avy. fast asleep on a pillow. Fa izy Baiboly hoe natory Fast be mihitsy izy teo asleep. amin'ny ondana. And he Natory challenged be. their faith. So it was Dia this nataony supernatural défi mihitsy ilay faith finoana. that gave Zay finoana Jesus mahagaga rest zay zany. in the Nanome midst of the fitsaharana an'i storm. Jesosy They ao woke anatin'ny him up. tafio-drivotra. Don't you care that we Na- perish? They know he can't perish. Dia nisy namofo azon'olona amin'izay izy. Bible. Fa tsy fantatrao ve fa ho faty izay? Marc 4, 38, 39. From now, I see manomboka you androany. fully at rest in the Hitako midst any am- of the hitako storms. ianao ho feno fitsaharana be na Let dia me tell you what na that dia anatin'ny does. tafio-drivotra aza. The Lord shall fight for you Noho izay Jehovah as hiady ho long as you anareo hold your peace. raha vao The Lord hihazona shall fia fight. So it fiadananareo puts ianao you in na the na realm of ianao kosa supernatural angina izy izy ny Baiboly victory. gasy. God keeps fighting when you are truly at rest. He keeps Andriamanitra fighting mitohy miady your foana rehefa battle mangina ianao, when rehefa you tony take ianao. full rest. Rehefa feno Full fiadanana rest. ianao, manana Full fitsaharana rest. ianao. Feno Full fitsaharana rest. feno. Feno Sir, I've fitsaharana. never suffered one sleepless night Za mbola on tsy the tratra eve zany of hoe this tsy nahita nation. tory tamin'ny aly zany noho ny amin'ilay But whatever God tells me tetikasa to say, I tamin'ity say fiangonana it ity. clearly, Zavatra tenen'Andriamanitra anahy openly, tonga dia teneniko mazava tsara unashamedly, mahaso ny and olona rehetra tsy unperturbed. menatra miteny an'ilay izy ary tsisy And fisalasalana at rest at all times. ary tena feno fitsaharana amin'ny fotoana rehetra. I knew this government won't do Nigeria any good. Fantako And fa I ty told you. fanjakana ity tsy hanampy anahy amin'izany I zavatra told you zany. from the beginning. Efa tsy hanampy an'ity tsy hanampy an'i Nigeria zany. Efa teneniko hatramin'ny fiandohana The zany. worst thing that ever happened to this nation. Zavatra ratsy indrindra nitranga tato amin'ity fe The firenena worst ity. was. Zavatra ratsy The no worst ratsy was. indrindra. Ratsy no ratsy The indrindra. worst was that ever happened to this Ratsy nation no is ratsy this indrindra nitranga tato amin'ity firenena ity. devilish, murderous government. Dia ity fanjakana Retrogressive in every way. devoly ity. But I told you before, and I Efa teneniko anareo shouted zay it taloha clearly. ary I teneniko never denied it mafy tsara once. mihitsy. Ary za For tsy who na and tsy to whom nahemotra mihitsy ny zavatra and teneniko. for what? Afa manino za nanemotra zavatra teneniko? You are at rest in the midst of the storm, and God Ianao takes over tony tsara ao anatin'ny tafio-drivotra. and He begins to deal with your enemies. Dia He manomboka said, Open mikarakara your mouth fahavalonao amin'izay wide. izy. I'm Hoe going to fill sokafo you. be But they won't happen vavanao to izy me. izy dia ho fenoiko. Fa tsy neno anao izy izy le olona. He said, Oh, that have happened to me, I will have torn my hand against their enemies Eh, Na satria zareo tsy tony izy izy dia nasoriko ny tanako amin'ilay fahavalo. and change their story. Fa hovaiko ny tantara. Anything you truly believe, Zavatra rehetra inoanao God is committed to dia manomboka confirm. tena Andriamanitra A change is anatanteraka coming. ilay izy. Hisy fiovana ho avy amin'izay ary. You are not living here the same way you came. Tsy tahaka ny idiranao ato no hivoahanao ato. You are not living here the same way we came. Tsy tahaka ny idiranao ato ny ivoahanao ato. You are not living here the same way you Tsy came. tahaka ny idiranao ato ny ivoahanao ato. We had a turbulence on our flight one time from Cyprus to Israel. Nisy korontana izay tamin'ilay avion nandehananay And tamin'izay nandeha. oh, Nisy zavatra nipoaka. I said, peace. Hoy izahay, fiadanana. I won't tell you what other people were saying. Some couldn't say Niteneniko an'izay anything. ilay olona tao anatin'ilay avion. Sasany taitra be. Peace. Fiadanana. And there was a great calm. Dia tonga dia nisy tony be. Peace. And there was a Fiadanana. great calm. Dia tonga dia nisy fitsarana be. From now, Manomboka the androany. rest you need to Ilay transfer your fitsarana battle to God ilainao mba hatonga an'ilay by ady the lasa afindra endowment amin'Andriamanitra of the spirit of faith, amin'ny receive it alalan'ilay right fanahy now. finoana. Raiso izay. This is why we all need Ary izay mahatonga antsika rehetra to mila crave for mangetaheta the endowment of the spirit of faith an'ilay that will fanomezana ny fanahy displace all finoana the giants in our promised land izay hanala an'ilay and goavam-be give eo amin'ilay us tany the fampanantenantsika rest required ka in hahatonga the antsika midst of hanana every an'ilay storm fitsaharana takiana so he can anatin'ilay take over our tafio-drivotra battles. rehetra He amin'izay will izy take miady over an'ilay your adintsika. battles. Izy miady ny Stand to adinao. your feet, everybody. Tsangana ary ny tsirairay avy a. Give the Lord a big hand of praise. Tiafa-tanana fiderana an'Andriamanitra. Amen. Amen. In summary, Famintinana. Supernatural faith empowers believer to Ny finoana mahagaga accomplish strange feats. mahatonga anao lasa Strange mahavita feats. zavatra tsy Eyes mahazatra. have not seen, Hafa ears kely have zavatra not tsy mbola heard. hita maso, tsy mbola re sofina. How? Through Ahoana? access to strange depths. Amin'ny alalan'ny God has revealed fandraisana them to us. The Lord zavatra lalina. But Andriamanitra God izy searches all maneho things, an'izay yea, zavatra the tiana azy, deep maneho zavatra izay tiana azy, things maneho ilay zavatra lalina. of God. Korintiana voalohany dia diso, zavatra lalina ao The amin'Andriamanitra. deep things of God. Zavatra lalina ao Accomplishing amin'Andriamanitra. Ka lasa strange mahavita zavatra, feats. zavatra tena Strange tsy mahazatra. feats. Watch out Hafa from kely. now. Jereo tsara You'll fa be manomboka androany a. listed among people accomplishing Ianao by anatin'ilay grace lisitrin'ilay olona things mahavita that zavatra eyes noho ny have not fahasoavana. seen, Zavatra tsy mbola hita maso, nor ears heard. tsy mbola ren'ny sofina. In the name of Jesus. Amin'ny anaran'i Lift up Jesosy. your two hands Asandrato and ny thank tananao roa. God Misaotra ianao an'Andriamanitra. for the endowment Ny amin'ilay fanomezana of the spirit of faith fanahy finoana. Available to all that ask him. Afaka raisin'ny olona rehetra izay Thank God mangataka izany. For your open access Ka to misaotra the anao Andriamanitra ny endowment amin'ilay of the spirit of faith. How fahazoana much will malalaka God give the an'ilay Holy fanahy Spirit to finoana. them that ask him? Mangataha Thank ianao. him. Hoy izao Baiboly hoe iza aminareo izy tsy mangataka fanahy masina no tsy omeny. Ka mangataha ianao izany. In Jesus' precious name. Amin'ny anarana We have sarobidin'i prayed. Jesosy no vavahantsika. 1986, I was away to 1986 Tulsa andeha any with a Tulsa crave. I don't know what niaraka the name tamin'ny is. hetaheta. Tsy haiko ny Whatever anaran'ilay izy. makes Hagin, Hagin, Hoy izaho hoe, Lord, I need it. N'inona mahatonga an'i Kenneth Hagin ho lasa Kenneth Whatever Hagin, makes ilaiko Hagin, daholo Hagin, I izany. didn't know it was Inona Joseph mahatonga I was anazy ho lasa asking for. Kenneth Hagin, Whatever makes ilaiko daholo Hagin, izany. Inona Hagin, mahatonga anazy I ho need it. Kenneth Hagin, ilaiko daholo izany. And so I sat down in that meeting. Dia mipetraka In the tanatin'ilay gallery. fotoam-bavaka, tany amin'ilay toerana Focused. ambony, mifantoka. No distraction. I Tsisy couldn't tell who sat on my fahavarimbariana. right and who sat on my Tsy left. afaka teneniko hoe iza mipetraka teo akaiky, I iza must mipetraka teo talk with this anilako. thing. oh. Ho izahay tsy maintsy I don't miaraka know his amin'ity name. mody aho. Tsy haiko ny But anaran'ilay the zavatra thing ananany that's a. working in this man, Fa ilay zavatra miasa I ao must have anatin'ity it. lehilahy ity, tsy maintsy I ananako must have izany. it. Tsy maintsy One ananako afternoon izany. session, Raha indray this great atoandro izay, patriarch of faith was ministering. le patriarka And then finoana Kenneth Hagin, God opens my physical, opened my Tory physical izy. eyes. Tonga And dia I saw his face sokafan'Andriamanitra was amin'ny masoko ara-batana, transfigured to that dia of a hitako ny little child. tarehiny, ho tahaka And I ohatran'ny saw oil zazakely izany. falling down from his Dia hitako head, misy menaka niraraka tamin'ny down tarehiny, his cheeks, And then to his suit. Dia tamin'ny takolany. And something electric was Aty fired ambany. into me. Dia tonga dia nisy zavatra You must elektrika live izay with an nanomboka nameno ny experience. vatako. Ianao io tsy maintsy miala eto miaraka amin'ny zavatra tsapanao. I burst into tears uncontrollably and I love to be Latsaka this amin'izay ny gentleman. ranomasoko tsy voafehiko intsony. In the midst Za of olona the tsy be tomany sobbings, zany. uncontrollable Fa tao sobbings, anatin'ilay tomany tony. the Lord said to me, my son David, Niteny tamiko the amin'izay baton Andriamanitra, ry has zanako been passed Davida. over to you. Nafindra tany amin'izay le- tany aminao amin'izay ilay bâton. Now I must tell you this, there is Ary teneniko anao izao. nothing God tells me to do that Tsy needs zavatra a tenen'Andriamanitra second aminahy look. zany a, ka mila jereko mialoha aloha izay vao ataoko. There's nothing God has ever told me to do Tsy zavatra that has tenenin'Andriamanitra required a anahy hoe second ataoko izany look. ka mila manontany Let's ny look hevitra at amin'ny it hafa aloha izay zay vao ataoko. from this other perspective. I don't have other perspective. Za Anything tsy he manana says fomba is the fijery hafa truth zany fa tonga dia and izay nothing but the tenen'Andriamanitra truth. izay natao. When I Zay- believe Za it, tia fahamarinana izay it's made tiako amin'ny manifest foko in ray my manontolo. life. Zavatra Whatever inoako he tonga dia izay says mitranga is fiainako. just right. Zavatra tenenana All tonga the dia izay time. marina. All the Amin'ny time. fotoana rehetra, All amin'ny the fotoana time. rehetra, All amin'ny the fotoana time. rehetra, So amin'ny fotoana I hear rehetra. God today like Gideon was hearing God. Za mandre an'Andriamanitra ohatran'ny Clean, olona clear, strong. ohatran'ny Mosesy mandre an'Andriamanitra mazava tena rehako mazava izy. Now, my prayer Ka vavaka ho anao is that that thing working in me, which I le found zavatra working in miasa Egypt, amin'ity fiainako ity will izay niasa tao enter amin'ny into you Kenetagina today. koa hiditra ao aminao zany manomboka androany. It will start working in your life Manomboka from hiasa today. zany a eo amin'ny fiainanao manomboka androany. So, through this period, make it part of your desire Ka mandritra to izao vanim-potoana izao ensure ataovy its fanirianao ilay reality izy. in your life before departing Hoe tena from ataonao this zany ka tena side. mitranga marina ilay izy You, mba you fiainanao ray manontolo. can't doubt it when you have it. Ianao tsy afaka When it misalasala comes, mikasika you ilay izy will rehefa know. anananao ilay izy. It Rehefa can't tonga come ilay without you fanafoana tonga dia knowing. fantatrao hoe manana ilay izy It ianao. must come to you today. Tsy maintsy ho tonga aminao ilay izy androany. Lift up those two hands and give God Sandrato thanks. tananao roa dia deraha ianao an'Andriamanitra misaotra ianao anazy. a. God deserves a better thanks given from Andriamanitra us. miandry Make it fisaorana better, tsara make kokoa it avy aminao. stronger, make it Ataovy mafimafy louder. ilay fisaorana, Give ataovy him the ambonimbony glory. ilay fisaorana. As you are Omeo clapping, voninahitra be izy. thanking him with your mouth as Tahaka ny well. tiafa-tananao a Thank dia him, let tahaka him hear izany your koa misaora voice. mafy ianao amin'ny vava. The same way he's hearing your hands and your clapping, thank him Tahaka ny tiafanao for the tanana definite dia blessings misaora that ianao I have an'Andriamanitra. received today. Amin'ilay fitahiana Thank him mazava for this azonao hour of androany. visitation. We give Misaora you anao amin'ny glory. ora We give ora you famangiana, praise. omeko anao We voninahitra, give omeko you anao fiderana. thanks. Blessed Misaotra be anao your zahay. name. Isaoranay ny anarana Someone who masina. has been blessed in Izay the olona nitahina spirit of teto thanksgiving, shout, I am tamin'ilay blessed. fanahy fisaorana teneny hoe tahina aho. May the blessing we have received Enga stick anie mba ilay to us fitahiana in the name of voaraintsika Jesus. hiraikitra ao amintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Before we share the goodness, we are reminded Alohan'ny again hizarana fahasoavana, ampahatsiahivina that antsika specialized classes fa ilay kilasy a, commences mizarazara at manomboka 1:15. The various classes will be amin'ny displayed telo raha any amin'ny zareo on zany the fa screen mpanompon'Andriamanitra mbola for ame ora benefit mazava rehefa avy eo. out. You take time, check the screen, both the large screen and other Dia screens any that amin'ny will zareo be zany around, misy including toerana those who samy are hafa daholo ny outside. kilasy rehetrarehetra. Fa ny antsika Please eto Madagasikara be moa zany a, well anaty guided. fiangonana ihany. All the youths around, Tanora rehetra 1:30, please. 1:30. Praise Amin'ny telo God. sasany. 1:30, not 1:15, please. 1:30. And Amin'ny telo all the sasany youths in the le house, find a tanora atao place an-tokantrano that is relevant to dia davinareo you a in kilasy le any mety aminao. of the classes. At the same time, the ministers' forum will be taking place Tahaka izany at the koa Covenant misy University fivorian'ny Chapel. pastera If you need mpanompon'Andriamanitra. guidance, especially for those of Mila us tari-dalana ianao raha who ohatra are mitarika new fiangonana. on Shiloh ground, please Olona make vaovao ianao. inquiries from the officials you see around you Manantona for where the any amin'ilay Covenant tompon'andraikitra ny University Silo a, Chapel is. komitin'ny To Silo a. God alone be the glory Izy no forever. mety toromarika anao. You like to bless Andriamanitra ihany yourself voninahitra. with the goodness of the Lord. Tsofirana ary ny Surely tenanao amin'ilay fizarana fahasoavana, God's eny goodness tokoa and mercy shall follow fahasoavana me sy famindram-po hanaraka ahy all the days amin'ny of andro my rehetra life, iainako and I will dia dwell in the hitoetra house of the ao Lord an-trano izay mandra-lava forever. aho mandrakizay. Amen. Welcome to Shiloh Amen. 2021. Tonga soa tonga soa amin'ny And Silo iraika amby more roapolo sy than roa arivo conquerors le manoatra noho ny at mpandresy Shiloh 2021. Remember, ary manoatra the noho ny mpandresy encounter night Silo iraika amby roapolo sy roa arivo. commences at 6 p.m. Nigeria time. God bless you. Have a Le wonderful session alina zany a amin'ny valo alina Hallelujah. ora eto Madagasikara. The specialized classes for that four will take place at 12:30 at the various rooms that we put it on the screen. 12:30 prompt. Praise the Lord. And the encounter night is at 5 p.m. Praise God. Shiloh 2021. Praise God. Shiloh 2021 and more than a conqueror. Also, there are details for transportation. The time has been reviewed. Please consult our social media, our website.